he sanctified with his spirit and blood a church that he might afatra netiny mpaminany William Marion Branham mitondra ny lohateny hoe Kristy ny zava-miafin'Andriamanitra voaseho ny alahady maraina fa 8 Jolay 1779 tao amin'ny Branham Tabernacle, Jeffersonville, Indiana, USA. First to express himself in Christ and then express himself to the church. And the same thing, Christ was the Word. Satranao raha lany vilona hitanao ny tompo mitsangana kely ihany sika raha hivavaka eo am-piondrehana. Re ray any an-danitra mpamindra fo, manatona anao ndray zahay zao marainy zao andraisanay famindrapo sy fitarian'ny fanimasina anio ka irotsaka aminay zany fa natao iara-iangony eto zahay zao marainy zao mba ampianatra ny teninao afantaranay ny fomba iainana am'izao andro ankehitriny zao sy ny amin'ny ora amin'ny andro iainanay. Te angataka ny fitarianao masina eo amin'ny fisainanay sy ny fonay zay anio mba hitondranao anay eo am'izay teny rehetra ilainay fantarina ka anokafanao malalaka ny vavanay ary ny fonay ihany koa mba handray an'izay tianao resana aminay fa akatony am'ireo zavatra tsy marina ny vavanay amin'ny fahalalana fa ianao rery no afaka anambarany tenin'Andriamanitra. Ary ankehitriny raha andao an'ity fiangonana kely ity aho eto mba akany amin'ny faritra famaneran-tany, ankiniko aminao izy reto tompo, eny ampany ary maminy foko izy reto raha araka ny fiteny isan'ireo zay nateraka ao izy reto tamin'ny fanahy sy ny teny fahamarinana. Mivavaka ary aho mba hitahinao azy reto tompo ka hitahiry azy ifamatotra amin'ny fifamatorany fitiavan'ny Kristy. Tahino pastoranay malala indrindra zay mpiandry ondry, ny anosoranao azy amin'ny fanahy masina no angatahanay avy amin'ny teninao mba hanambarany amin'izy reto ka amahanany ny andian'ondry. Indray mandeha vao tsy elo zay raha naneo fahitany ianao ny an'ity tabernakla kely ity mba hitahirizana ny sakafo satria ho avy ny fotoana ilana an'izao rehetra zao. Raha ny fahitana ny rahalasafimanina sy rahalaotsy zay efa saika nivatsiva ho an'ny amin'ny firenen-kafo mba nefa ho ianao tehirizy eto aloha zao sakafo zao ho an'ny io andro io. Tompo, tamin'ny mpanajana no iezahako nanao an'izany ary kio an'io maraina tao amin'io lesona nodiniana io ny anaronanao an'izany rehetra zany no angatahako tompo amin'ny fanehoana fa Andriamanitra ianao sady teninao sy fahamarinanao ity. Ekeo zany tompo mba hahafahan'ny olona inana ka ialehibe toy ny fahiny ao amin'ny fahasoavan'Andriamanitra ka ho hitan'izy ireo fa famindrapon'Andriamanitra lehibe ho anay am'izao andro zao zany. Da io zay rehetra manatriketo sy zay naniry no eto ihany koa raha eo ka raiso anao ny voninahitra satria angatahanay amin'ny anaran'i Jesosy zany. Amen. Hitany tsiraray aminareo aneny tompo ankehitriny. Inoko fa aloha kely ny anomboantsika manana zazakely siketo Collins izy io ny ao natamin'ny rainy aho voatsela ary manana zazakely izy ireo zay tiany atokana ary tiantsika nanao an'izany ankehitriny rahalahy na ranabavy Collins zay eto raha afaka hitondra an'ilay zaza ety aloha izy ireo mba ahafahantsika anana fotoana anokanana an'io ankizy kely io. Ny fandehanako fantareo tsara de miteraka ama mpikambana mahatokona ao amin'ny vatan'ny Kristy. Maro fa tsy nilaza akory aho hoe eto amin'ny tabernakle ao amin'ny vatan'ny Kristy. Ny vatana misy eto dia ampahan'ilay vatany fa manana ankizy kely tiany atolotra izy ireo ary ataoko fa ty asy ty foana no iriny vadiko amiko ny itrotro zaza. Ie, ary rahalany vilona maro sokely ety aloha raha sitraka ao. Iza no anarana fitsonanao rahalahy? Rahalahy sy ranabavy Clyde Collins zany eto. Rahalahy ty rahalahy malalatsika ty izy Andriamato Collins Wilbur. Ny ampy izy indray zany ny Collins araka zao ity zao sady tena zazakely mahafatifaty. Firy taona izy ty ranabavy Collins? Efa bolana. Ary iza no anarany? Mark David. Tena anarana tsara zany. To zazalahy mahafinaritra ny fahitana azy. Eny sady karazan'ireny zazalahy lavo reny. Fantatro fa ty an'ity ankizy kely ity zay reny manatrika eto. Tsy sarobakolo ve izy ty?
eny ary iondriko sika zao ry ranay any an-danitra raha manatona miaraka am'ty zazy ty reto raha aman-dreny tanora reto eto ty vongana nofon'olombelona sarobidy nomena vokatry ny firaisan'izy ireo ity sady nankinina taminy mba ho tehiriziny ho an'ny tompo Andriamanitra ety ny ampanajana eto ty marika davida kely ty mba hatokana ho an'ilay tsy to lay nanome an'izao zazalahy kely zao salama tsara sy ankizy lahy tsara eo ambaniny fiandraketan'izy reto mba ho tezainy ho voninahitra Andriamanitra tompo taio ny ray aman-dreniny aoka tsy foana ny barika ao an-trano ary tsy horitra ny tavoary aoka ho tomady ny rainy ka ho afaka hiasa tompo ahita sakafo an'ity olona kely ty aoka ho tomady ny reny mba hikarakara zany ka ho vohomana ny fon'izy ireo tompo mba hampianatra n'ity olona kely ty sy hitaiza azy araka ny tahotra an'Andriamanitra ekeo zany tompo avy teny an-tanany nanketo amiko ty zaza mateo ty marika davida kely ka maneo azy aho miaraka amin'olona eto amin'ity fiangonana ity ho anao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ho amin'ny fiainana fanompoana ekeo zany tompo raiso ny voninahitra avy amin'ny fiainana aoka ho ela velona izy eny hatramin'ny fiaviany Jesosy tompo azy raha sitrakao zany raha izany ho mpitondra ny afatry ny tompo Andriamanitra ane izy ho an'ny taona anoarina ekeo zany tehirizy ho tomady sy faly izy ary aoka ny fony anao an'izay mahitsy hatrany eo anatrehan'Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy atolotray ho anao ty zazy ty ho voatokana amen Andriamanitra hitanareo Andriamanitra hitanao ranabavy Collins an'ity zazalahy tsara ty anao ihany koa ry rahalahy Collins ombanareo any Andriamanitra ampidiro izy ireo ataontsika rehetra zany ampidiro izy ireo ampidiro izy ireo ampidiro izy ireo avy any amin'ny sahany ota ampidiro izy ireo ampidiro izy ireo ento eo amin'i Jesosy reo zaza madiniky tiako zany hitanareo ento eo amin'ny Kristy izy ireo alohany ananany devoly anjara ko dia efa voatolotra azy ho amin'ny fiainana fanompony izy ireo misy mahita ny fianakaviana dor ve eto misy tongeto ve izy ireo anio sa tsy ranabavy dor Ralabron eto venao ry Ralabron eny faly aho ary ny mbola miaraka amintsika ve Rala dor mahafinaritra Ralador de efa saiko nandao atsika hitanareo fa tsy afaka hiteny be loatra sika na angataka be loatra efa noarany raiky amby 20 taona zao ny fotoana nomena Andriamanitra ivelomany de ny vanim-potoana mahazatra ivelomany fa efa noarany fotoana nambaran'Andriamanitra azy hoe ahafahany velona nefa de nandray antso zahay tamin'iny marain'iny voalaza hoe efa ho faty izy de nakany faingany zahay fa tsara taminy tokoa ny tompo Andriamanitra ka nitahiry azy eny everiko fa vonina izy sady miandry ny fiavian'ny tompo tsotro zao saingy ainareo tsara fa mifanohany isika rehetra isika de io la iantitra io de tony ray amiko tsaroko ny fotoana nipetrahany teto tamin'ilay tabernakla fahiny lay rafitra fahiny tamin'izy raha namiratra taminy io azavany io ny amin'ilay batisany rano amin'ny anaran'i Jesosy Kristy de nanatona faingana teto izy teo amin'ny fito amin'ny valopolo na valo amin'ny valopolo taona izy efa nitondra teny nefa nanatona treto ka nanao hoe tiako niditra atao batisy nisy olona nandeha nakalamba ho azy tsy afaka niandro ho amin'ny manaraka izy fa nilainy nanatona teny eo eny tiako zany hoy izy ray andro resaka taminy aho hoy izy everinao ve fefa mety tsara ny amiko zao Rala Branham hoya efa tany amin'ny dokotera nanao fitiliana ny vatanao venao hoy izy efa tany aho hoya ataony dokotera eo amin'ny sofiny fianotratra ary apetrany eo amin'ny fonao zany hijereny na mitepo tsara ny fonao sady ataony antsara koa ny momba ny fonao avy eo nitosodra tiliny pipisy ny sisa misy fitaovana maro eo mba ahitany ny toe-batanao ka ny fomba ataony amin'izany de jereniny ao amin'ilay boky misy eo izay misy zavatra maro ny soratan'ireo manampahaizana toy ny hoe raha zao ny zava-misy de zao ny tsy mety ko dia hoy aho fa ny fianotratra tokana ananako de ny baiboly eny ho an'ny fanahy de hoy aho anao fitilinanao aho hoy aho hoy ny masida John
5:4 zay mandre ny tenitro oia tsy zay mipetraka miaino an'izany fotsiny fa zay mandray an'io iny mandray an'io mino an'izany misy zavatra milaza aminao anatinao fa marina zany nekenao io inonao io anao io zay mandre efanao ary zany ny tenitro ka mino zay naniraka mino zany ve anao hoy izy inoko zany oia olazaiko anao ary ny volazany dokotera lehibe tafafindra ny ala tamin'ny fahafatesana ho amin'ny fiainana izy ka tsy mba hoeloina intsony na hotsarainy oia ny farafahalalako raha lay boky nyjerena de tsara ny valiny fitarafana nataonao io zokilona io zay efa 500 taona de tsy hoe mpikambana amin'ny fiangonana fotsiny fa raha vao namiratra teo amin'ny lalany ny azavana de nyraisiny zany hitanareo ve io vovoateny raha teo nytoetra tao io ie zany mihitsy hitanareo fa raha vao namely an'io ny azavana de velonaina faingany zany eny fantatro fa mafana androany ary to tena sarotra ho any ampiantsolona iangona ivory rehefa mifanety zao ianareo nefa no everikany no ny fahasoavan'Andriamanitra ny anao fivoriana hafa alohan'ny andaozako anareo rehetra ho vanim-potoana fohy antenaiko fa zay fa tsy maintsy mandeha rapitso ariva any Chicago mba niboana ny alarby ataoko fa tiako no tonga mialoha raha azo atao mba hialana sasatra kely alohan'ny anoboana an'ireo fivoriana amin'ny fanesy ary enoko fa ataon'izy ireo indro eto ampijerena an'io mihitsy zany de etsy amin'ny filazana itsy zany antsoina hoe Marengo le faritra eny Marigold eny faritrao Arena Marigold Arena no toerana isy azy io manomboka amin'ny alarby ariva hatramin'ny alahady ary anao fiara misakafo ny lehilam-pandrarano filazantsara feno zay ihany ko amin'ny asabotsy marainy fa tsy haiko tsara raha namplazain'izy ireo toerana anaovana an'io tsy namplazainy aveo ao amin'ny ilainy taiky ny asabotsy ariva hitako zany fa vita filazana eto koa raha manodidina ny faritra io ianareo na anoany dia otony mazatra io otony fivoriana itoriana filazantsara tony fanaontsika hatramin'izay saika eto aloha no ampianarana ny akamaroany hafatra satria eto ny toerana anaovana oronampeo eny mety ampikorotana zany raha nivelany fa raha veto nandraisany oronampeo de miankina miany raha te ianao an'izay mety oronampeo izy fa vety mihitsy zany polipitra antsika manokana neto fa nivelany izako matetika mifidy zavatra tsy de lalina loatra satria maro amin'izy ireny manana fahatsapana marivo sy ny mombo zany fa eto kosa de tsapako fa manana zoany ilaza an'izay rehetra apetraka Andriamanitra tapoko ilaza zany aveto no zany eto mihitsy nanaovana an'ireo oronampeo-tsika rehetra hitanareo ka ao amin'ny hevitry mihitsy izy ireo ankehitriny mety hitanareo ny lohan'izy ireo ambadika io fitaratra matrika io mipetraka ao miaraka amin'ny fandraisam-peony izy ireo eny fa raha tianareo ny anatrika fivoriana de afaly anay indrindra ny andray anareo zao fotsiny raha tonga eo ianareo ka tsy mahalala tsotro zao ny toerana le eny antony fotsiny izay mety olona ao filazantsara feo na Rala Carlson fa izy no ilaza aminareo zay afaka norefitra anareo izy na ny fiangonana Philadelphie na ndray amin'izy ireo de samy afaka ilaza aminareo ny atongavana eo amin'ny toerana io de miverina ny alatsinainy manaraka an'io matetika ny tolakandro na arivo fa ny talaty zay no hiverina ny Arizona mba andefa an'ireo ankizy any an-tsekoly sisisa ary tsy fantatro tsara eo zay fotoana hiverenako satria ny tompo tiako raha izy mitarika ahy am'izay tokony atao ny zavatra fahafa nitranga tsara ho any fantatro fa voarakitra zao sady ataoko fa toerana tsara ho an'izany eto fa rehefa misy ny fahitana sy ny fitarian'ny fany amaso de tiako ny manao zavatra eo rehefa miasa izy fa ny eny tamin'ny taona lasa de nisy anankiray zay isan'ny fotoana lehibe indrindra ho ahy ihany koa raha ny fahitana efa nananako tamin'ny asa fanimpoko rehetra tamin'ny taona lasa io fa zavatra maro no nitranga zay fantatrareo manatrika eto fa efa voalaza melota aloha nitrangana io sady nitranga tokoa arak'izay zay voalaza koa miverina eto zay mba amangy raha ny toetrandro aty amin'ity faritra ity tena tsy tiako satria trotraka tsotro zao ah raha vao tonga eto fa raha vao mamaky ny tampondretsy avondretsy ah ary midina amin'ny loasary fa 10 minitra aoriny ny atongavako de fa azo ny tandomotra azo ny aretina mahafanina ny loha ny toetrandro tomatroka sy mahakivy zay rehetra jereny ka ilaiko tsotro zao ny mialeto hitanareo fa ndray andro iny ah nyresaka tavato nefa inona ny tena maheto ah inona ny maheto ah ianareo vahoaka eto
eny ity fiangonana ity lazako anareo fa teo amin'ny toerana rehetra nalehako tamin'ny fianako eto ny toerana tiako avina indrindra raha nitondro filazantsara ary to mahavita orona peo impolo tsara lavitra noho ny amin'ny toerakafa rehetra siketo hitanareo eny zay no antony ilazako hoe eo am'izay anaovan'andriamanitra zavatra aza miala eo mihitsy nefa ataoko fa zao no tena olana de ny tsy nandehanako fony naniraka voalohany izy ka zay no anaovany an'io sarotsarotra kokoa rehefa tafaverina eto aho ny manaraka ny tsara noho ny fanatitra ko dia tonga mivezivezy eto foana ary aho mitory ato amin'ny tabernakle ka ho an'izay any ivelan'ny tanàna ampilazany ianareo hoeto Billy-Paul ao ambro ka afaka iona amiko amin'ny fotoana rehetra ianareo amin'ny alalany fa iverina indray zay ianao fa reo tropetra fito no isy aorin'izao raha sitrapony tompo reo loza fito farany sy reo visy ny sisa raha vao azo atao ka izy toetrandro mangatsika kokoa angamba nanto zany arak'izay fomba hitariany tompo ary teto ndray andro iny tamin'ny fatongavako nisy olana nivoaka mikasika an'ity zavatra anankiray mikasika an'ity olona anankiray nanome taratasim-bola nisoratra hoe olona manokana tena ho amitsy io sady ho asa mirery tsy misetra na kely aza sy ny hafa koa eny nandeha zay ary fantatry Billy fa somary nilaiky io taratasim-bola io teo nandeha nanontany andreo mpisolo vavy izy raha azony raisina ny vola hoy izy io eny mponiny eto Amerika izy na hoana tsy azony raisina ny vola io hitanareo hoy izy tsy misetra sy ny hafa koa na kely aza afaka mandray an'io raha mponiny eto fa tsy nahafapoany Billy zany de nakany amin'ny mpikarakarany volam-bahoaka izy hoy izy io eny azo antoka fa azony raisina ny vola hoy izy io mponiny eto Etats-Unis koa eny tsy nampandry nieritreriny zany de natsony Merle Miller zay lohan'ny ny fikambanana momba ny hetra tao Indianapolis sady mpisolo vavanay koa izy Aisas Miller io koa azo antoka metsy zany hitanao azo antoka azony raisiny io taratasim-bola io fa natao tamin'ny anarany io zay voasoratra eo ihany za ihany no afaka nakan'io sy ny sisa ka tsy azontsika natao teny ka seny hitanareo fa tsy maka vola avy amin'ny taratasim-bola fefa nisy fotoana nazahoany izy reo nisy olona nitondra diana taratasim-bola hoy izy raiso rala Branham teo fivoriana de nosy niavaka William Branham nanaramaso anitsaka zany ary ny gouvernemanta fa nataoko sy ny tamin'ny anarako zany satria nandoavaka an'ireo trosa nefa nilaza izy reo fa tsy maintsy alohako netra an'ireo rehetra reo na zany na tsy zany eninalina dolary zany koa teo ny avin'ny olana koa raha vao naka ny taratasim-bola io napitozy io fa niverina teo avy hatrany le mpiasa hoy izy osikavantsika indraindra raha mikasika azy koa somary nanasarotro zany fa raha lany velona zay mipetraka eto ataoko fa tsy manina ny lazako an'izao fa sika de tonga teo izy fa io Batista manapaizany eto io nanana nataoko Batista tamin'ny anaran'i Jesosy Kristy teto amin'ny batistery izy ndray andro iny rahalahy velona fa tena lehilahy mahafinaritra izy io rahalahy ao Kristy nitoriteno antsika izy fa iny sady tena manapaizana ambony tokoa ary ambony zany lehilahy tarihan'ny fanahy rehefa namiratra teo amin'ny azavana niezaka nanalavitra an'io izy raha ny filazany saingy tsy hainy natao zany de nataoko Batista teto mihitsy izy tamin'iny maraniny tsy voazy nely intsony zany de nidina nanao an'ireo akanjo reo teto zay sady niditra tao nanao Batista azy tamin'ny anaran'i Jesosy Kristy eny noveriko fa nahazo sakafo ara-panatsara izy teo koa mba hiresana kely angamba de azonay natao ny sakafo ara-nofo de nakao amin'ny blibor zay petraka teo miresaka de tonga zao resaka zao nahoana no avelanao miresaka any aminao toreny ny olona eny rahalahy velona de isan'ny lehilahy mahafatrapo indrindra am'izay fantatro saingy karazany reny mora am'sandotry reny izy nambarako azy hatrany zany ainareo tsara ary keo izy de hoy a antenaiko fa tsy manino zany rahalahy velona koa izy hoy a asa tonga de mora mietana mitoera ho tony fa Andriamanitra no manao an'io hoy izy mety tsy mampanina anao zany hoy izy saingy eny izy inoko fa tena kingasaina tokoa izy any ka zay koa mifanena aminy reo olona kingasaina de fatantsotry zao ny fomba malinan'io fa tsy anakalahatra reo de zay fotsiny koa hoy a jereo ane rahalahy velona tao ambribor zay hoy a Davida ndray andro rehefa nesorony ty zanany ty mihitsy teo amin'ny seza fiandrianana de nandosotra ny seza fiandrianana noho le fikomina nizara ny Israely fa nesorony ty zanany ty mihitsy teo amin'ny seza fiandrianana Davida de nandeha teny ivelan'ny tanàna nitomany ary nisy olona tsy nankasitraka ny afany hoan'ny andro farany azonareo tsara tsy tia azy io izy olona kely ratsy to Klemaina nandehandeha teo nanaraby azy ary nandrorany Davida de namoaka ny sabany lay mpiambina nanao hoe moa avelaka eo amin'io alika io ve ny lohany zay nandrorany mpanjakako hoy Davida avelao ihany izy ny tompony laza azy anao an'izao hitanareo nandrora azy nanaraby azy sady nandrora azy de hoe ny tompony laza azy anao an'izao eny fahitatsika ny tantara de ny fomba nivadiany zany nataony rahalahy velona ary fa mila fahasoavana be vao mahavity zany koa raha vao tafaverina sy tafiditra tao amin'ny bro de natsony lay mpikarakara volam-bahoaka Billy-Paul ka nambarany azy ny amin'io
ary niditra tao an-trano miaraka tamiko raha lavelona rehefa niditra de nresaka tamin'ny vadiko tamin'ny tolakandro ihany nakao amin'ny efitra zay hoy a mizavatra olo azaiko anao ary malala miresaka kely zay talohany angiako izy rebila fantatro fa nandefanao tany Andriamanitra fantatra rehetra zany nefa tsy niteny taminao mihitsy izy mba hiverina hoy ze koa zay no mampanahy hoy a eny ataoko fa ho anao sy ny ankizy zany hoa tsy misy olana manompo azy a raha sitraky ny tompo naiza naiza leako ko dia miala teo zay ary to zany resako any taminy de netikodina teo a napetrako teo ny satroko ary nisy olona lasa zavatra toy zao lay pakaetra io tokony andeha to nisy niteny mafy toy zany tsy tato an-tsaika akory lay nambarako any raha velona teo fa hoy a avelo ihany izy angamba ny tompony olo laza taminy anao anio tsy nilaza afa-tsy zay a de indro fa nisy azavanana miratra teo mirindrina sy nanoratra teo nipetraka teo raha velona sy ny vadiko mandehana miverina ny Arizona nisy zavatra vosoratra teo mirindrina mandehana miverina ny Arizona marina zany de nandeha tany ah amen niverina tany Arizona eny herinandro nisy fitahina lehibe ty herinandro ty nanana fiainana manokany zay tamin'ity herinandro ty ho an'ireo olona efa niandry hatramin'ny sin'ireo tompo-kase fito ary tsy salasalako fa ny sasany tamin'izy ireo eny dia viany ivelan'ny tanàna manerana firenena fa ny maraina talohany nanomboana ny fiaonana petraka tao amin'ny efitra de navelany fanamasina ny soratako avokoa ny zavatra rehetra fantatry izy ireo ny zavatra rehetra tiany izy ireo anontaniana ny fanesy teo ireo fanontaniana ireo arak'izay fomba ametrahany azy ka nylazaiko azy ireo ny nofony sy ny dikany talohana nambarany an'izany tamiko eny manatrika tamin'ity efitra ty ireo olona ireo eto ary teo navelako ny teny izy ireo ho reo eny raha labranam avy any am'izao zao a hoy a eny tsaroa fa tsy ho an'ny fiombonana no iaonantsika eto tsy nianana fiombonana no iavitsika roa eto misy fantaniana ao an-tsainao amponao zay nanakana anao ka tsy fantatrao ny aminy nefa mety ho vitako miaraka amin'ny fanampian'Andriamanitra ny alala zany hoy a tsarovy lay mpanjakavavy avy tany atsimo fa nanana fanontaniana vitsy izy eny raha tonga teo Solomona ary milaza ny baiboly fa tsy nisy zavatra voaseho na niafina ka tsy voavaly ny Solomona de hoy a misy lehibe no Solomona neto hitanao marina zany nampanantena ny tompo Jesosy fa naiza naiza ingona ny roa na telo amin'ny anarako de eo voan'izy ireo a ary na inona zavatra everin'izy ireo na iriny ka angatahany dia omena azy zany fa mikasika ty zavatra tsy fantatrao ty ny fanontanianao ny zavatra tsy hainao ny fomba andraisana azy ny zavatra tsy hainao ny tokony atao aminy de hoy a zao koa milaza an'izao soratra masina hoe ny anjelin'Andriamanitra mitombo manodidina an'ireo zay matahotra azy zany hoe ao amin'ny tontolo tsy hainy taovam-pandrenesana dimy kasia ity tontolo ty ihany no voakasiky reo taovam-pandrenesana dimy raha tsy manana fahatsapana ianareo dia tsy atsapana inona na inona tsy midika zavatra ho anareo ny fahatsapana eo ho tontolo hafa io fa raha tsy teo ny fahitanareo dia ho tontolo hafa zao jerenareo zao tsy isy fantatrareo io koa reto taovam-pandrenesana dimy reto ny fomba fifandraisana tokana navelan'Andriamanitra ampiasaintsika malalaka nefa misy anankiray koa antsoina hoe finoana fampinoana no ekaranareo tohatra ka tonga avy tokoa ianareo aty amin'ny farany ary ho tafiditra ao amin'ny tontolo hafa de zay misy fahitana eo no ahafahanareo mahita tahakany hoe mbola tsy fantatrareo mihitsy teo ry zavatra tsapanareo amin'ny taovam-pandrenesan'ny fahatsapana mbola tsy hitanareo io nefa misokatra ny masonareo aveo de ho hitanareo io ho zava-miafina tanteraka ho azy olona tsy afaka mahita an'io zany ho zava-miafina ho azy zany eo anefa ino ade zany azy ary eo amin'io ny tompo talohany nateo anay misy olona avy any amin'ny firenena lavitrany avy tetsy teroa tany avaratra atsimo andrefa na tsy nanana tonga hamonjy an'io fiaonan'io ka raha vao vita andresaka izy ireo na ny fanontaniana tena tiany apetraka na izay zavatra tiany anontaniana de hoy a jereo ty akazoko ambony zany fa nisy tapaka taratasy teo zay nahitana an'ireo fanontaniana rehetra sady ny fanesy tanteraka arak'izay fomba nanontaniany azy sy zay mbola anontaniany fefa teo amban'ilay fanontaniana ny valiny araka ny tokony hamalina azy indrindra lehibe ny tompo fatany zavatra rehetra saingy na de zany aza telo andro teo no laniko vao tafavoaka avy tao a itolakandro io ary tena nandreraka azy zany nefa no everiko fitaina avokoa io na de zany aza alohan'ny anganay fa zay ny fomba tsara indrindra ny fomba tena mety de isambatan'olona eny maro zavatra azo lazainy fa raha teto reo olo reo ka fantatra fa voambarany tsy ambarantelo tampony de tena iteraka ho ratsy tokoa ny fandehany iteraka enoka bevavy io iteraka fampitifirana eo amin'ny olona na nytoy zany raha seto amin'ny lampiazo toy zany io apabe maso eo anatrehan'ny vahoaka iteraka fandikadalana ratsy sy ny maro hafa koa
izay no isy saingy rehefa miara-mipetraka toy zany ianareo ny fany masina de ianareo roa ihany no eo fa mazava amintsika tsara zao tsy mivoaka ny resaka nanontaniana izy ireo ah tsy ilaza nininina izay nolazaiko azy ireo azy ihany zany raha tia nylazaina na tsy hitanareo fa tokony hijanona eo aminay ihany zany resaka natao fa raisiko ilay olona tsirairay ary mipetraka eo zahay mandra-pilaminy zavatra rehetra eny ny fany masina ary eritrereto ny fahasoavana eo fa lazai ny fany masina avokoa ny amin'io ny tsiranay amin'izy ireo taloha natongavany teo akory azy de reo olona avy any amin'ny firenena lavitrany zay mbola tsy hitako tamin'ny fiainako misoratako teo zany mba hahafantaran'izy ireo ka lasa mazatra ny fanontaniana sy ny fomba tokony amalina azy reny misy lalàna metra-panontaniana mikasika ny taranaka menarana zay tena tsy voavaliko araka ny tokony ho izy satria tapitra ny 30 minitrany antenaiko fa voarainy tsara avokoa zany nyvaliny zay teo amin'ilay taratasy za nisoratany teo zany saingy tsy azony avokoa ny valy teniny ary nalefako tany amin'ny fotsiny zay voasoratra nivaliny teo amin'ilay taratasy raha tsy voarainy zany de manana an'io Billy Paul fantatro fa mipetraka eto raha lehilahy natazana azy teo voatsela koa raha toy izy raha tiany ny azo an'io de voasoratra eo amin'ny taratasy fo zany lay valiny fanontanianao ankehitriny toinona ny fahatsarahan'ny tompo antenaiko fa mahazo aina tsara ny rehetra ary ankehitriny andesika atsiaro eto raha hivavaka ho any reto mosary reto ahatsarova raha lador rahalahy sarobidy izy ary tiatsika ny atsiaro azy ambavaka ary hitako eto rahalahy ingraine saingy tsy hitako raha nabavy ingraine anaiza naiza mba hitako na salama tsara izy zao eny io mipetraka akaikiny io marina e faly aho satria nantsony zay ndra ialiny tao amin'ny nisy ny lana vonjy-maika any aminy sy ny zanany vavy ranabavy za nianjera ny polisy satria izy ireo so ihany ny fahasoavan'Andriamanitra fa ho torotoro teo mihitsy izy ireo raha tsy zay indro anefa fa tonga eto am-piangonana izy ireo nandeha fiaran-dalaby ka toka tsy anadino anareo rehetra mihitsy ny tenako tia anareo ah fantatra Andriamanitra zany de tiako ianareo indro fa manivatsiva ny firenena ianareo mamaky toetrandro ratsy raha mahita andreo lalàna vitsy avy any Georgia eto avy any Alabama sy avy amin'ny toerana maro ny Tennessee sy ny manodidina mandeha fiara eo amin'ny arabe misy ora-panala malama mivezivezy etoy zany nefa tonga eto mba hanatrika fivoriana anankiray raha natsona faingana ho eo amin'ny raladora andray andro iny tsy tonga saina hoe limao eo ane ka lavitra be fa noveriko akaiky io hoe hoafaingana toy mitsambikina fa niainga alobe a tamin'io maraina io nefa mbola tsy tonga tany tamin'ny ray ora tolakandro tondra fiara mafy arak'izay fetra ny afangera-pandeha teo amin'ny arabe malalaka nefa ataoko fa akaiky io raha hoarina amin'ny lalana ataondreo olona sasany avy any atsimo sy avaratra sy andrefana any amin'izay ny aviny tia anareo ah ka zay no antony iezahako ny tsopo indrindra eto ary reto zokiolona mahita andralakrititra sy ireo mipetraka etsy aoriny etsy ah zay niaraka tamiko nandritra andreo taona maro sy ny sisa sy ny amin'ny arahana ny angona mijery ny sany Marie-Jo ah ataoko fa roa alina lasy zay mbola bitika kely izy raha niaona voalohany zay ataoko fa efa manambady izy zao sady mananjanaka rahalahy Critch sy ranabavy Critch mbola tanora mainty volo za sy medako indro anefa fa antitra sy mivokony zay zao hitanareo fa misy zavatra eo amin'ny olona toy zany zay masarika ny tena hitanareo tianareo nipetraka miaraka amin'izy ireo hitanareo misy zavatra hafa zay mampatsiaha anareo hatrany ny lasa ohatra raisiko any izy ireo eo amin'ireo maro hafeto fa na tanora na antitra miandro fatratra ny fiavian'ny tompo isika koa anio maraina dia napetrako inoko fa napetraka Andriamanitra tapoko anio maraina ny ampianatra lesona tony ny sekolelahady raha sitraka ny tompo mandritra ny fotoana maharitra za areto ity ny fivoriana farany ataoko atoato raha ny farafahalalako ny artika anareo raha tsiaro any Ralaniville zay eto ka mitoetra eto amin'ny fiangonana miandraikitra n'ity tabernacle ity eo ambanin'ny fany masina janony eto izy sady inono ty afatra ity ka ampianariny tony fomba anaovako azy ihany eny koa amin'ny fotoana rehetra hitanareo fa mety ka hitanareo fa azo atao no tonga iaino any Ralaniville de azo antoka fa azosoanareo izy azoko antoko zany mpanompon'i Jesosy Kristy lehibe izy io nafantatra ny Norman Neville hatramin'ny fatandrako ary tsy niova izy na de kely azy afa-tsy ny hoe nanakay kokoa an'Andriamanitra tsaroko ny fotoana voalohany nahitako azy teo nanasa teo amin'ny lampiazo ny metodiste izy ary rehefa niverina teto amin'ny tabernakla de nanao hoe raha androany ataoko batisa amin'ny anaran'i Jesosy Kristy izy iny
ary indro izy ankehitriny fa miaraka amin'ny afatra mandroso tena mpanompo mahery fo raha ny vilona dia mandalo fahasairanana sy fahoriana maro izay tsy asehony eto amin'ny tabernakle saingy noho ny famelany tokoa mahita kely eo amin'ny fiainan'ny olona dia fantatry ny toejavatra andalovany zavatra maro toy izany hitanareo ary tena mandalo eta mavesatra maro sy fahasairanana sy ny hafa koa izy fa ho anareo izay oloneto toano izy taka ny nanoanany Jesosy sy Kaleba ny tanany Mosesy raha indro izy fa mitondra ny teny ambony ny zavatra rehetra mifankatiavy ianareo fa ho anainona izany dia volazaina efa ndiany lehibe sy mahafinaritra ianareo ankehitriny saingy tsarovo ny fampitandremako eny tsy amela anareo hijanona toy izao Satana tsy tompoko andefa fanafiana maro izy raha vita ny ampiditra olona eto mba amin'ny tany ny tedi-dratsiny ampiditra an'izay mpitsikery izy na izay tsy mino ary apetrany eo izany sady entiny hanana fimbonana aminareo ao amin'ny filaminana sisisy ary anafika miaraka amin'ny karazana pozina izay aparitany io rangahy io avy eo sady atombony ao amin'ny fiangonana izany aza miandany aminy aza mifampirarahany toy izany mihitsy mitoera ho feno fitiavana sy mora ary ho tsara fanahitrany eo amin'ny hafa mivavao an'izany lehilahy zany mba ho vojena ihany koa izy na izany vehivavy zany na izy io na izy vavao azy ireo fotsiny aleoka ianareo ifamikitra mijanona eo amin'ny pastoranareo eny izy no mpiandrika omeo azy ny aja izy no hitarika anareo hatramin'ny farany sady satria anao an'izany na nendren'Andriamanitra azy ho tsarovanareo ve zany eto ho avy ny fahavalo ary efa eo izy aoka ianareo efa mianakaiky hatrany ihany ary ilay olona ampiasainy devoly toy ny fahavalo dia ivoaka na ho lasa isanareo izy zay ihany aza manisy antokotoko eo anivonareo na miresadresaka ny anao antoko iray isika tsy azoko atao hoe tanana ankavia tesitra aminao aho ho tapahako ianao satria tsy tanana ankavanana tanako ankavia io tiako raha ijanona eo zany na zay ampahany kely indrindra amin'ny ratsan-tanako aza dia tiako hipetraka eo fa aoka hipetraka tsara eo zay ampahany kely rehetra amin'ny vatako ary tian'Andriamanitra isika amin'ny mahavatany ireo mpino antsika mba hitoetra miaraka tsara tokoa tena miaraka ny rehetra eny manana oronam-peo mikasika an'io ianareo ananareo ny oronam-peo mikasika ny inotsika ananareo ny oronam-peo mikasika ny lamina amin'ny fiangonana ny amin'ny fitondrantenantsika atao amin'ny fiangonan'Andriamanitra ny amin'izay tokony angonantsika eto ka iarahantsika mipetraka ao an-danitra aza mijanona any an-trano fa raha amponareo Andriamanitra dia tsy andronareo ny sokafanareo varavarany etsireo hidiranato ka hananana fiombonana amin'ny rahalahinareo raha tsy tapanareo zany dia ambarako anareo fa fotoana izao hivavahanareo satria eo amin'ny andro farany sika izay ampatanjahany baiboly na ampaherezany antsika mba indrindra raha hitantsika fa hatombotra zany andro zany mba hifankatiavantsika amin'ny fitiavana kristiana sy ny fitiavan'Andriamanitra ny angonantsika miaraka ao an-danitra sy Kristy Jesosy sady mifankaty izay no ahafantaran'ny olona rehetra fa mpianatra ianareo raha mifankaty maro zany mijanona miaraka raha misy rahalahy iverinareo fa nanao fahadisoana kely na misy anabavy lazao hoe tompo aza vela isy faka mangidy tsiry mihitsy ato amiko satria ampalahelo azy zany sady analan'ny Kristy eo amin'ny fiainako avy hatrany reo asidra poziny fahasoparana sy ny fialonana sy ny fahakalana dia analany fanamasina eo aminareo fotsiny ampandositra azy hiala eto amin'ny tabernakle zany amony ny fanan'Andriamanitra zany na amoaka azy eto andratra ny pastoranareo hiteraka zavatra maro isan-karazany hitanareo aza manao an'izany ampitomboy fotsiny fifamatorana aoreniny raiso ny ampinga araka ny fijoroana nataon'ilay rahalampitoro teny teto ndray arivininy amin'ilay ampinga izay hitany tamin'ny fahitana izay reo ampinga ny fiadin'Andriamanitra rehetra ataovy fotsiny zany ka fehezo aoka hifanakaiky hatrany ihany ianareo mifankatiavana ahoana na ahoana izay tsara resahana any amin'ny hafa izay zavatra mahafinaritra lazaina any amin'ny hafa dia hitahanareo Andriamanitra ankehitriny zao marain'izao raha sitraky ny tompo noho ny fanampiny sy ny fahasoavany manana andiana fanontaniana eto na soratra masina ranomarina fa alohan'ny anatolantsika an'izany eto ataoko fa rekomande ny faraisam-peo zao hitondra ny hafatra sika ankehitriny noho ny fahasoavan'Andriamanitra zao aloha anonona vavaka sika tompy Jesosy eo raha miresaka amin'ity vatany fiangonany ty aho hoe tokony hiara-iazona n'ilay tanan'Andriamanitra tsy miovy izy ireo dia lay farateno azy lay teny ka nampitandrina azy ireo toy ny nampitandreman'ny Paoly ny andian'ondriny hoe isy ambody hiditra ianao ihany lay Andriamanitra tsy miova toy ny fahiny sady fahavalo ra ihany misy ingane io fiombonana sy fifamatorany fitiavana io ka isy hatrany eo anivony ty vahoaka ty ao amin'ny Kristy Jesosy
manampy anay zao maray zao tompo raha maka ny teny zahay anambaran'izany aminay ane ny fany masina ka tonga ny fiangonana iorina tanteraka eo amin'ilay finoana voatolotry indray mandeha ho an'ny olona masina mba hiazona azy ireo ary aoka araka ny fahitana nomenao roa taona lasa teo zahay ny itehirizana ny sakafo reo anikotrana tsara tare sy madio hitako tamin'ny fahitana zay ho tehirizina atao amin'ity tabernakle ity andray barika feno an'izany ane zahay androany ikeo ary zany tompo na andiana oronapeo zay afahan'izany anambaran' Jesosy Kristy aminay am'izao ora iainanay zao ka nome anay hery de hery ara-panahy ho an'izay andraikitra navela eo anoloanay ikeo zany raha io taio izy reto fa zanakao tonga avy any amin'ny faritra maro samihafa eto amin'ny firenena izy reto am'izao marainy zao sady mafana no feno amandonany io maraina nefa tsapanaina de zany aza ny fanatrehan'ny fany masina eo anivony zany eky zany matsiaro any John Wesley zahay ry Calvin ry Sanke Knox Finney ary maro tamin'izy ireo izay tsy nanana fandefasana tsy hodrivotra tao amin'ireo efitra nipetrahan'ny olona fanikorina teo amin'ny tavan'izy ireo nidinitra ny vehivavy nitafy sy ny akanjo tsara mipetraka tao am-piangonana sady tsemboka no kotsa atrany amin'ny lambany ny aino ny tenin'Andriamanitra namoky ny fanahiny ankehitriny tompo tsapanay fa miala sasatra any ho any izy ireo miandry ny fiavian'ny tompo tehirizy ikambany zahay raha io avelao ny fany masina hitarika sy hitondranay nomeo andro lavo zahay mba hanimponay anao nomeo anay ty afatra lehibe zay andrasanay avy amin'ny teninao ty zao marainy zao mba andeha ao amin'ny fotsy raray zany aoka ny molotra amin'ny teny tompo mba hiteny fahamarinana aoka ny fo iaino mba holonaka ka handray ny fahamarinana ary aoko zany tsiry ka ho lasa azo ny fiainana mandrakizay lehibe ho azavahana mamiratra sy epistily vaken'ny olona rehetra de ho fantatry reny fa sady nitsangana tamin'ny maty Jesosy Kristy no velona eto anivonay feno fitiavana sy vokatry ny fanahy zahay ka tonga an'ireo lehilahy sy vehivavy hafa na tovolahy na tovovavy ahita ny vokatry ny fiainan'i Kristy zay mbola velona atao aminay taoriny reo 2 arivo taona ny sinylay tranga lehibe ikeo zany raha io anomeza amboninahitra anao angatanay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy amen eny tia maky zavatra vitsy avy ato amin'ny soratra masina ary antenaiko eto fa manana pensily sy taratasy ianareo ka vonina ny zavatra rehetra ry Raha Neville mety tsara ny aminao zany fa za tiako ny anala ny palitaoko zany de fa tena mialatsiny raha manala ny palitaoko fa tena mafana ny eto ambony eto ankehitriny tiako ianareo raha madika ao amin'ny bokin'ny Kolosianina ny toko voalohany amin'ny Kolosianina raha maky an'io sika dia anomboka tiako ianareo rehefa mody vakio ny toko rehetra eo amin'ny Kolosianina io fa tiako ho vakinareo miaraka amiko zao maray zao avy amin'ny andininy fa 15 atreo amin'ny fa 7 manana faharetana arak'izay azonareo atao eto satria tsapako fa eto amin'ity raha anampy ahy Andriamanitra no anambarako sy hitondrako ao an-tsainareo andreo zavatra fa rehetra no resahako hatramin'ny andro nisiny ny tabernakle inona no antony lazako an'izay voalazako ary inona no antony nanaovako an'izay nataoko ity no antony ankehitriny manomboka amin'ny 15 izy no endrik'Andriamanitra tsy hita ny lamatoa talohany zao zavatra ary rehetra zao fa tao aminy no naharina ny zavatra rehetra any an-danitra sy ety ambony tany de ny hita sy ny tsy hita na fiandrianana fanjakana fanapahana fahefana izy no naharina ny zavatra rehetra sady ho azy zany ary izy no talohan'ny zavatra rehetra sady ao aminy no aretany zavatra rehetra ary izy no lohany tena de ny fiangonana izy no voalohany de ny lamatoa tamin'ny maty mba ho lohany amin'ny zavatra rehetra izy fa sitraky ny ray ho ao aminy no mitoetra ny fahafenona rehetra
itoerany fahafenona rehetra. Avelao aho anindry kely anio ndray ity andiny ny 7 ty. Fa sitraky ny ray ho ao aminy no itoerany fahafenona rehetra. Sady izy no ampiavanany ny zavatra rehetra aminy, ka dia ny rano teo amin'ny hazo fijaliana no nanaovany fampiavanana. Eny izy ho za no fampiavanana zany, na ny ety ambony tany na ny any an-danitra. Jereo ny toerana hitondrany fampiavanana io. Ary ianareo zay oloko azy fahiny sy favalo tamin'ny sainareo noho ny fanaovan-dratsy no efa nampiavany ankehitriny. Tao amin'ny tenany nofony tamin'ny fahafatesana mba hatolony masina sady tsy hanantsiny ankasitrahana eo anatrehany. Raha maharitra amin'ny finoana ianareo ka mafiorina sady tafatoetra ary tsy mety afindra hiala amin'ny fanantenana avy amin'ny filazantsara zay efa renareo sady nitoriana eny ambanin'ny lanitra rehetra eny. Ary zany no nanaovana ay Paoly ho mpanompo. Ankehitriny dia mifaly amin'ny fiaretako ho anareo aho, ary mahatanteraka mifamatotra amin'ny nofoko zay tsy vita tamin'ny fahorian'i Kristy tao nofony ho an'ny tenany de ny fiangonana. Zay nanaovanay ho mpanompo araka ny fitondran'Andriamanitra nomenay ho anareo atanteraka ny fitoriana ny tenin'Andriamanitra. De ny zava-miafina lay voafina hatramin'ny fahagola sy ny taranaka maro, fa voaseho ankehitriny amin'ny olony masina. Eny tiako vakiny indray io andininy io. De ny zava-miafina lay voafina hatramin'ny fahagola sy ny taranaka maro, fa voaseho ankehitriny amin'ny olony masina zay efa tian'Andriamanitra ho nampahafantarina ny hareniny voninahitra ty zava-miafiny ty any amin'ny jentilisa de Kristy ao anatinareo izay fanantenana ny voninahitra. Izy no torinay ka samy anarinay ny olona rehetra sy ampianarinay amin'ny fahendrena rehetra ny olona rehetra mba samy atolotray ho tanteraka izy rehetra ao amin'ny Kristy Jesosy. Ary ny ahatanteraka zany no ikelezako aina koa sy ezahako fatratra araka ny fiasan'ny herin'ilay miasa mahery ato anatiko. Eto mba ananana lahateny, tiako ny andray avy amin'izany zao mba ananana lahateny io ka ampifandray an'izany amin'ny baiboly rehetra. Nefa de tiako omeny zao lohateny zao: Kristy no zava-miafin'Andriamanitra voaseho. Kristy amin'ny zava-miafin'Andriamanitra voaseho. Ankehitriny toy ny fitondranany lesona amin'ny sekoly alahady no nandresako azy mba ahafahantsika rehetra mamaky sy ananana fiangonana miaraka. Ankehitriny nanana tsy ambaratelo na fenin'Andriamanitra zay tao aminy talohany andohany zao tontolo zao. Eny tao amin'ny fisainan'Andriamanitra lalina tao nisy zavatra nitadiaviny sy efa ho tanterahiny, sady nisy antony nanosika azy anao anio de ny amela azy aneo ny tenany. Satria tamin'ny voalohany mbola tsy nisy akory ny volana, ny kitana, ny atoma, ny molekula sy ny maro hafa. Andriamanitra izy. Saingy tsy tena hoe Andriamanitra izy tamin'ny fotoana io, satria ny Andriamanitra dia zavatra natao hotompona nefa tsy nisy nanompo azy teo. Koa tao amin'ny fisainany lehibe tian'ireo toetr'ireo raha ho voaseho, fa nisy fitiavana tao aminy, nisy ny ho ray tao aminy, nisy ny ho zanaka tao aminy, nisy ny ho mpamonjy tao aminy, nisy ny ho mpanasitrana tao aminy. De ireo toetra lehibe rehetr'ireo zay efa hitantsika voaseho tao amin'Andriamanitra izy ireo. Koa ataoko fa reo anjely no zavatra nataony voalohany, de nanompo azy izy ireny aveo ka zay no natonga azo Andriamanitra, de nanompoka aveo izy araky ireo afatra fahiny zay rezahako nanazavana an'io na moana an'io.
ary teo avy eo rehefa nanomboka nanompo azy ny anjely eny talohan'ny siny zay mety ho molecule teto an-tany zany tsy nisy na inona na inona maizina ny rehetra tsy nisy masoandro teo tsy nisy volana tsy nisy kitana na hafa koa fa Andriamanitra ny teo tonona ny taniny any Jehovah hoe taiza ianao fony anametraka ny fanorenana zao tontolo zao eny fony iaraniry ireo kitany maraina ka niompy fifaliana reo zanak'Andriamanitra hitanareo eny taiza ianao hitanareo efa ela talohan'ny siny tany zany koa Andriamanitra no nanana tanjona sy zava-miafina nafenina ary zay no tiako resahana amin'ny fiangonana zao maray zao ny zava-miafina nafenin'Andriamanitra zay fatao an-tsainy talohany andohany zao tontolo zao ary ny fomba nisokafany zany amin'izao ora iainantsika zao mihitsy hitanareo fa ho azonareo mazava tsara avy eo hitanareo eny inoko zany ny amin'ny zava-mitranga lay zava-miafin'Andriamanitra lehibe la hoe ahoana no tsy ambaratelo no azony no tsy ambaratelo zany tsy nisy nalalany amin'io tsy nahafantatra an'io na dia ny anjely azy hitanareo fa tsy nambarany zany zay no antony eo amban'ilay zava-miafina fahafito ananatsika rehefa nisokafana ny tomboka se fahafito dia nisy fahanginana Jesosy fony teto an-tany izy tiany izy ireo fatarina ny fotoana iaviny hoy izy tsy misy na ny zanaka aza tsy malala ny fotoana isin'io hitanareo fa no azon'Andriamanitra atao aminy tao io rehetra io tsy ambaratelo zany ary zay no antony sy ny fahanginana tsasaky ny ora tao an-danitra ary nisy kotrokonana fito nampandreny feoany dia ny raharaha Jaona tsy hanoratra an'io eny ny fiaviany tompo zavatra anankiray mbola tsy nambara io hatramin'izao ny amin'ny fomba iaviny sy ny fotoana iaviny ary zavatra tsara fa tsy nambarany io tsia efa nasehony na nambarany tamin'ireo tandindona rehetra tao amin'ny baiboly zany no zany ny baiboly rehetra dia fanambarana ny amin'ny zava-miafin'Andriamanitra tao amin'ny Kristy ny baiboly rehetra dia fanehoana lay tanjona iray nananan'Andriamanitra dia ilay fikasana lalina tiano tanterahany tao amin'ny baiboly rehetra fa ny asa rehetra nataon'ireo mpino tao amin'ny baiboly dia tandindona sady naneho ny maizy an'ilay tanjon'Andriamanitra lehibe kanefa amin'izao andro faran'izao no nanambarany sy nanehony an'io ary miaraka amin'ny fanampian'Andriamanitra eny ho hitanareo eto zany an'io maraina mihitsy ny amin'izay nananany tompo tao an-tsainy hatramin'izay fa indro naseho noho izany afaka mahita anareo ny tena mazava-dehibe ny fahalalana an'izao amiko ary koa nitondra an'izany eo amin'ny olona hitanareo ary koa tsy hiditra amin'ny atsipriany arak'izay nanambaran'Andriamanitra azy tamiko raha ezaka nazavo zany ankehitriny raha tianareo raisina antsoratra zao maro ny toerana tiako vakiana eto fa eto ao amin'ny bokyny Masidalioka ny toko fa 4 amby 20 amin'ny Masidalioka hitantsika eo fa teny andalana ho any Emosy ny roa tamin'ireo apôstôly ary nipoitra teo Jesosy taorin'ny nitsanganany fa teny amin'ny lalany akany Emosy izy ireo nandeha teny andalana lasa sainy sy ny resaka ary nitomany ny amin'izao nahafatesany zao sy ny amin'ny nahitany izy ireo azy niaritra ka raha ny fiheverany azy dia tsy nisy tokony isiny zany kanefa nalaina ny tompony ary nomboany izy dia nandeha teny andalana izy ireo nitomany ary nipoitra avy teny atsisy ndalana izy ka nanomboka ny resaka tamin'izy ireo ny amin'ny Kristy hoy izy ry adala sy votsasaina tsy fantatrareo ve ny amin'ireo mpaminany rehetra sy ny salamo hitanareo inona nataony teo nanondro ny tenany izy teo amin'reto apôstôly reto fa hoe ny mpaminany rehetra sy ny salamo rehetra sy ny sisa dia izy voaseho hitanareo ary eto ny antony tsy toriko zao maray zao dia satria everiko fa rehefa mampianatra azosika kokoa zany no ny fakana lahatena anankiray fotsiny ka misafo an'io ataotsika ary zay ampianarana an'izany eny nolazainy fa nyresaka ny amin'ny salamo rehetra sy ny mpaminany rehetra eny eto noho zany maneho ary io fa ny testameta taloha rehetra ny testameta vaovao rehetra sy ny salamo rehetra ny hira ny tononkira rehetra no iraina dia no iraina mikasikazy raiso ny salamo 2:20 dia irao ary amitao tamin'ilay maraina ny fanomboana hitanareo Andriamanitra nahoana ny dia mahafoy ahy ianao ny taolako rehetra mibanjina manindrona ny tongotra aman-tanako izy
na de teo azy reo rehetreo ny ray natao amin'ny tempolo zany salamo zany kanefa io olona io mihitsy no nomboany. Hitanareo fa mpitondra fivavahana malaza izy reo, olona malaza, mpampianatra malaza, jamba loatra nefa na de zany azy fa teo mpamakina an'ireo mpaminany izy reo ary ny hira n'ilay hira nefa namono arak'izay fa voalaza raha teo fa ataony. Zay zavatra zay ihany misy am'izao marainy zao. Eny ho tsara satria tsy hijery akory eto zay lazay ny famantaranandro io. Tiako azonareo tsara zao, hitanareo, tiako hitanareo zao, hitanareo koa dia mahita ianareo eto raha ny fotony tany am-piandohana fa lay fieverana nananan'Andriamanitra tao an-tsainy mihitsy no nafeniny tamin'ireo manam-pahaizana rehetr'ireo ary ny vitsy anisa monja reo akavitsiana voafitsy sy voatendry raha teo, ny vahoaka voatendry raha teo ihany no nandrean'io. Eny Karoso soratra masina tamin'ny andron'ireo mpaminany fahiny de jereo raha tsy zay ihany nisy. Hitanareo koa nampitodika azy ireo tamin'ny mpaminany Jesosy teto sy tamin'ny salamo nambarany fa nilazany aminy izy rehetr'ireo. Hitanareo teto anefa reto mpampianatra jiosy reto, raby, mpahilalana, profesora fa nanao tony nataon'ireo tany alohany mihitsy. Mario eto zao indray no nambarany, dininareo soratra masina satria zany no manambara ahy. Dininareo soratra masina, ny soratra masina, soratra masina rehetra. Ina no zako atao eto aneo aminareo fa zavatra mariny ty baiboly ty. Ndray andro iny raha atao amin'ny efitry ny hopitaly aho nresaka nisy anabavy nantany ahy mba hanazava ny am'ireo anaram-piangonana nahoana sika no manohitra ny anaram-piangonana sy ny olona any amin'ny anaram-piangonana. Hitanareo fa tsy maintsy miverina eo amin'ny teny io satria ny teny de Andriamanitra. Hitanareo ary nilaza toy zany koa Jesosy eto hoe izy no teny. Tsy azonareo atao ny ahatonga ny teny anohitra ny tenany. Tamin'ny voalohany teny ary ny teny tao amin'Andriamanitra ary ny teny de Andriamanitra ary ny teny de tonga nofo. Hitanareo ankehitriny hoy izy eto dininareo soratra masina fa izany no manambara. Ataonareo fa ao aminy no anananareo fiainana marak'izay ary marina zany fa manambara mihitsy izy reny ary za manambara ny aminy. Ka raha tsy manao ny asa efa nampanantenana hoe ataoko aho de aza miaino ahy, fa raha ataoko ny asa ka tsy mino ahy ianareo de ino ny asa satria reny no manambara hoe teny izy. Toy ny hoe tsy misy mazava azy kokoa noho zany. Hitanareo eny ary ankehitriny dininareo soratra masina nolazainy fa Mosesy sy ny lalàna rehetra sy ny sisa ny mpaminany sy ny salamo de niresaka ny aminy ary nolazainy koa fa manambara azy ny soratra masina. Izy ary no tena resahany baiboly rehetra. Raha mamaky baiboly ianareo ka tsy mahita ny Kristy isaky ny andininy eo am'izany dia avereny vakiny io. Hitanareo raha tsy afaka mahita ny Kristy isaky ny andininy ao amin'ny baiboly ianareo de vakio indray zany satria diso zavatra ianareo. Ny baiboly de Kristy izy no teny. Rehefa mamaky ianareo hoe tamin'ny voalohany Andriamanitra nahary Kristy zany. Hitanareo isaky ny manomboka eo ka hatramin'ny amainina ao amin'ny apokalipsy manambara ny Jesosy Kristy ny teny rehetra. Zany mahatonga an'ireo boky fanampiny natsoina hoe boky faharoany amin'ny Daniela, ny bokin'ny Makabe, ny efitra fanadiovana sy sisa toy zany. Eny tsy voaresaka amin'ny soratra masina reny. Hitanareo tsy mifanaraka amin'ny hafa rehetra misy ao ny efitra izy reny. Tsy misy toerana ho an'ny hoe toerana fanadiovana ao, tsy misy toerana ho an'ny fanelanelàn'ireo masina sy ny sisa, tsy misy toerana ho an'izany ao, tsy misy toerana ho an'ny anaram-piangonana, tsy misy toerana ho an'ny fanekempinoana zay nivoaka ivelan'ny baiboly. Hitanareo koa rehefa hitanareo reo zavatra reo tsy mifanaraka amin'ilay sarotsotro zao io ary zay no antony nanampian'ny olona reo zavatra reo ka lasa tena korotana lalopeuzy lahazon'izy ireo. Hitanareo tsy tafavoakan'izy ireo tsara le hoe tsy miova masina io ary marak'izay izy fa raha apetraka miaraka tsara zany rehetra zany de hoe le sary feno ny amin'ny fahalavona sy ny fanavaozana. Ny sary rehetra ny amin'ny zavaboary sy ny planin'Andriamanitra rehetra dia voaseho ao amin'ny Jesosy Kristy mihitsy. Amen.
fa mipetraka tsara avokoa ny sary rehetra, reo ampahanikely sy ny zorony rehetra. Zany de tony eny tsy hoe tianambany ny zavamasina eto fa tony fanakambanana kilalao puzzle anankiray ihany io. Zay no mampisy an'ireo sary matsiravina ananantsika ankehitriny. Oreo pino zahay nefa ombivavy mihinam-bilona eny atapony azony eo, tsy mety zany. Zay no misy rehefa oreo eny rehetra izy saingy misy any izy tsy mivo mahatsy reo mandrakizay ekeny io rehetra io fa ty kosa hitanareo de simbainareo le sarinareo. Milaza ny baiboly fa tsy miova izy. Masida jaona 10 na masida jaona 4 izy. Zay nizaniza zay mino any asa taoko nataony koa fa ho any taona hafa zany eo ndray ny madiso ny sarinareo. Lehilahy manjonana nefitra no ananareo maka trondro eo amin'ny andiana fasika mafana zay tsy misy trondro. Hitanareo fa tsy maintsy averinareo anjono ao Galilea izy eo am'izay feno trondro. Hitanareo tsy maintsy ataonareo zay voan'le sary tsara, sary lehibe eo amin'Andriamanitra io ary fomba tokana ihany no ahitanareo an'io. De rehefa mahita Jesosy Kristy ianareo, zay ny baiboly rehetra. Izy no tena resahan'ny baiboly. Tsapanareo ary fa afaka ndray lahateny am'izay rehetra voalaza eto ianareo ka sarotra ho an'ny mpitolo teny ny azona zany tahaka ny hoe tiany hatrany ny amelatra an'io. Saingy tsy maintsy miverina sika am'izay ampianarina eto. Izy no tena resahan'ny baiboly. Izy no tao am'ireo mpaminany. Izy no tao amin'ny salamo. Izy no tao am'ireo tantaran'ny baiboly. Boky ara-paminaniana ny baiboly. Boky tantara zany. Boky mpitiavana zany. Boky ny hiry zany. Boky ny fiainana zany. Ary ao no ahitanareo an'i Kristy. Izy no tao am'ireo mpaminany. Izy no tao am'ireo salamo. Izy no tao amin'ny tantara. Ary izy koa ao amin'ny baiboly ireo zavatra mbola ho avy. Izy ary no tany aloha sy ny aty aoriana. Mahatonga azy inona zany? Lay tsy miova omaly io ary mandrakizay. Saingy mampiditra zavatra ao ianareo zay tsy manao azy tsy miova omaly io ary mandrakizay. Rira lali hoaiza ry ianareo? Sary ratsy be no azonareo satria izy no tantara efa nisy. Eny ary izy lay mpaminany. Izy no salamo. Izy no zavadrehetra. Ka raha tsy afaka anao azy ho zavadrehetra ianareo hoe tsy miova de hoaiza? Ho toy inona ny endriky ny sary azonareo? Hitanareo ve zany? Eny ary izy no resahana eo. Izy ireo mpaminany teo. Izy no tao amin'izy ireo. Izy no tao amin'ireo salamo. Izy no tao amin'ny tantara. Na de ireo zavatra ho avy aza de izy la tsy miova omaly io ary mandrakizay. Ny Hebreo 13 ho anareo mandray soratra. Izy ary no tokony ho izy no tokony ho fototra resahana raha zay no maizy azy ary inotsika io sa tsy zany? Koa raha zany izy de izy no tokony ho fotodresaka eo am'izay lazaitsika, na zay everitsika, na zay iraitsika, na zay famindratsika. Izy no tokony ho fotodresaka eo amin'ny fiainatsika. Raha izy no fotodresaka eo amin'ny baiboly kanefa atao anatsika ny baiboly de izy no tokony ho fotodresaka ireo rehetra ataotsika na lazaitsika na everitsika. Tokony ho Kristy. Tsy marina ve? Eny ary fa noho izy ho isika fa noho izy natao lohan'ny zavatra rehetra ho antsika. Zay ny voalazan'io Kolosianina eto io. Izy no lohan'ny zavatra rehetra ho antsika. Satria natao ho antsika izy de sika lay no heverina ho zavatra rehetra. Hoy ianareo ahoana ny ampanota? Natao tsara ny mpanota izy. Raha tsy manaiky an'izany izy fa natao voninahitry ny mpino zay manaiky an'izany izy. Koa eto zao la izy ny zavatra rehetra dia natao tamin'ny alalany sady ho azy fa ilaina ny alina mba anehoana ny voninahitry ny andro. Ilaina ny vilany atao tsinitsinona mba anehoana ny fitiavana sy ny fiahina eo amin'ny vilany ho ajaina. Ilaina ny vehivavy ratsy zay manao fitafiana tsy mendrika ka mivarotra ny fahatsara-toetrany mba anehoana ny fahatsara-toetrany zay tena raha matoa mitafy matony. Hitanareo, ilaina ny lehilahy jiolahy sy mpangalatra mba anehoana ny maizy marina ny tena mpino, ny tena kristianina. Ilaina ny mpiatsara velatsihy mba ampiariary ny mpino, ny maizy azy. Koa izy no nanao zavatra rehetra ary no izy nanaovana ny zavatra rehetra natao antsika rehetra. Ny zavatra rehetra dia natao ho azy ary tamin'ny alalany. Koa satria marina zany dia tokony isika tokony hanondro ny tenatsika aminsika. Tokony hanondro ny tenatsika aminsika satria nanondro ny tenany tamintsika izy. Tokony voatondro eo aminsika.
ahoana amin'ny fivelomantsika ho azy fa tsy ny fitenenana fotsiny. Maro ny olona miteny milaza fa alazaiko fa zay no zava-misy ankehitriny, kristiana venao metodista. Eny lafitra n'ilay izy ianareo dia ny ahafantarana anareo kristianina fa jereo ny ataon'ireo metodista, batista jereo ny ataon'ireo batista, katolika jereo ny ataon'izy ireo. Hitanareo fa ny fomba tokana ahafahanareo kristianina marina dia ny fandroany Kristy ny tenany ao anatinareo. Oh, manindrona tokoa zany. Antanaiko fa azon'izay rehetra mianoronapeo ihany koa zany. Hitanareo hoy ianareo pentekôtista tsy midika zavatra zany. Kristy voatondra ao anatinareo no izy. Eo no fotoana ahafantarany anareo. Ny hoe miteny tamin'ny fiteny tsy fantatra devoly koa mba manao toy zany. Mika ny islamo, bodista, mika ny hafa rehetra, tabataba ny andehanana rehefa mampandimena rano. Hitanareo zany mihitsy manao an'izany rehetra, na fitokoana na vondrana ny hafa rehetra, tabataba sy miteny mafy sy mika izy ireo rehefa manao baseball. Fa rehefa voatondra ao anatinareo Kristy manondro ny tenany dia mitovy amin'ny Kristy ianareo. Fa ny teny kristianina dia midika hoe mitovy amin'ny Kristy. Eo no manondro anareo. Marina zany. Ankehitriny noho izy manondro atsika dia tokony ho voatondra eo aminy sika amin'ny fivelomantsika ho azy. Maro io fa Andriamanitra dia nanana tanjona anankitelo tao amin'io zava-miafina tsy ambarantelo lehibe io. Andriamanitra tao amin'ny zava-miafiny tsy ambarantelo lehibe zay tao aminy talohan'ny androany zao toy zao. Nanana tanjona anankitelo izy tao amin'izany. Ary zao ty tsika tongavana zao marainy zao dia hoe inony io tanjona anankitelo io. Hitanareo ankehitriny inoko fa noho ny fanampin'ilay Andriamanitra manatrika eto aneo an'izany amintsika izy. Ankehitriny raha teo aminy io tanjona anankitelo io dia ty tsika fantarina ny amin'io tanjona anankitelo io. Ny zavatra voalohany dia zao hoe Andriamanitra dia naniry ny anambarany tenany teo amin'ny olona. Tsy hainy natao zany tamin'ny maha Jehovah Andriamanitra lehibe azy zay nanerana ny faritra sy ny fotoana ary ny mandrakizay rehetra. Tsy vitan'izany, lehibe loatra izy mba anambarany tenany teo amin'ny olona satria ho zavatra mahatalanjona loatra zany. Ahoana nahafahany io vatana lehibe io izay mbola tsy nanana mpiandohana. Taorinina makivakiny sy niodikodinany an'ireo amanjatony atapitrisany maro sy atapitrisany sy atapitrisany taona araka ny faritra vitany hazavana le ka nitoy hatrao amin'ny tsy voafetra tao amin'ny mandrakizay. Nefa dia mbola teo ihany io voary lehibe io tao amin'izany rehetra zany sady mbola eo ihany. Fa zao no tiany atao, tiany maharay satria ray izy teo ary ny fomba tokana ahafahany maneho an'io dia no tonga zanaka olona. Zay no antony lazany Jesosy hatrany hoe lay zanak'olona. Hitanareo fa tsy nahazo ny voalazany teo ny akamaroan'izy ireo. Azonareo ve nefa ankehitriny? Hitanareo tiany ny aneho ny tenany. Zay no teo aminy fa ny anankiray tamin'io tanjona anankitelo tao amin'io dia ny aneho ny tenany, anondro ny tenany teo amin'ny olombelona mba anambarany ny tenany tao amin'ny Kristy. Faharoa mba olohany ao amin'ilay vatany ahitana an'ireo mpino dia ny ampakariny ka ahafahany mivelona ao amin'ny olona. Eny azo natao zany tao amin'ny Adama sy Eva saingy nampisaraka azy ireo mioty koa tsy maintsy misy fomba reto amerenana an'izany. Oh la! Oh, rehefa manan-karena zany ho ah ny fieritreretana an'io fotsiny. Hitanareo ve ny tanjon'Andriamanitra fa nahoana ary no tsy nitehiriziny toy zany fotsiny Adama sy Eva? Tsy ho vitany mihitsy ny aneo ny fahafenony, ny toetrany rehetra satria afaka ho ray izy teo. Mariny zany. Nefa dia mpamonjy ihany koa izy. Hoy ianareo ahoana nalanao fa zany izy satria ananako ny fahatsapana. Hitanareo mpamonjy izy ka nilainy ny aneho an'io. Ahoana nefa nahafahany naneho an'io? Tamin'ny alalan'ny Kristy ihany. Ahoana nahafahany ho zanaka? Tamin'ny alalan'ny Kristy ihany. Ahoana nahafahany ho mpanasitrana? Tamin'ny alalan'ny Kristy ihany. Hitanareo fa voafony tamin'ny olona anankiray io zavatra rehetra. Jesosy Kristy. Oh la! Rehefa mieritreritra an'izany hitako sotro zao fa miala andarana ny anaram-piangonana, miala ny hafa rehetra. Eny rehefa hitako ilay tanjon'Andriamanitra lehibe manambara ny tenany ary teo aminy zao aloha ny anambara ny tenany tao amin'ny Kristy lay fahafenony fomba an'Andriamanitra ara-batana. Aveo nitondra
anio fahafenono fomba an'andriamanitra rahabatana io ao amin'ny vahoaka iray mba ahafahany olohany ahafahany miasy mitarika ndray ariviny raha tsy anananareo noronapeo mitory teto ao ndray ariviny amin'ny hoe mpifatotra jesosy kristy paoly mpifatotra hitanareo rehefa alain'andriamanitra ho mpifatony ianareo de tsy afaka anao na inona raha tsy zay lazainy ny fanahy atao paoly tamin'ireo fahalalana lehibe rehetra nananana nampianarany gamalely izy mba ho mpisorona malaza na raby ndray androany sady nanana fikasana ambony izy lehilahy malaza izy raha ny fahaizana nanam-pahefana be lehilahy malaza teo amin'ny firenena saingy ny ilainina foy hatramin'ny kely indrindra zany eny mba ho tonga ampahany teny mba aneo any jesosy kristy fatantsara zany hoe milaza ny saiko nisy toerana nalehany nisy raha vitsy ny atso azy nefa nanakanazy ny fanahy mba tsy anao ny sitrapony tenany raha afaka ndray an'izany ny olona tsy ara-panatsara hitanareo nosakanana tsy anao sitrapony tenany izy ny any azony atao nanakana ny fanahy hitanareo fatotry kristy izy ary nisy an'ity mpanao atsarana kely ty kondra iandro ary fatan'izany fantatry paoly fa nanana ny hery androahana ny demia io izy nefa tsy afaka natao zany raha tsy efa sitrak'andriamanitra nanaraka azy isanandro izy io nika atao an-damosiny nefa namela azy ny fanandra iandro de nanameloka an'io izy an'ilay fanatao aminy hitanareo fantany zany hoe mpifatotro zany mosesy lay fahaizany ny ilainy nariny zany mba ahitany any kristy ka ho tonga mpifatotra rehefa navoaka an'andriamanitra niala taminy avokoa ary ny zavatra zao tontolo zao zay rehetra nahalela mahery azy ka nijory teo amin'ny fanatrian'io andriafo io izy tam'izany andro zany de hita fa tsy nahateny izy nambarany fa tsy vitany akory tsy nalobavy izy nanana mpifatotra andriamanitra teo hitanareo tsy ezaka anao amin'ny alalan'ny tenanareo itsina nareo ny ilain'andriamanitra ary teo nampitafy an'io lehilahy io nampitafy azy tamin'ny hery ampitsara ka nafahany nidina tany fa hoy izy tompo nolazaiko tamin'ny faraony voarazanao nefa tsy mety izy hoy izy koa ray soary ty lay tehinao andriamanitra no miteny tenin'andriamanitra io makaresany ka injiry miatsinanana zany de miantso lalitra de indro fa niforona ny lalitra satria nanana mpifatotra izy zay tsy voavidiny faraona tamin'inona na inona tsy nisy navita na mily lalana azy mpifatotra tanteraka atao amin'ny rojo ny tenin'andriamanitra izy voafatotra tam'ilay zaolona zay ny tompo irery any raha mba afaka anana mpifatotra toy zany mantsy andriamanitra eny rehefa afaka aneo ny mahalohany azy izy eny izy azon'ilay lehilahy eo na lay olona de tsy mahalala fa tsy kristy izy io azonareo ve tiako ambara eny ary zay ny faharoa ny voalohany aneo tanteraka ny tenany andriamanitra tao amin'ny kristy ny faharoa mba holohany vokatra zany ao amin'ny fiangonany de lay vatany ampakariny mandra-pahatonga ny olohany ka ny ahony ny tenany amin'ny alalany izy ireo azonareo ary ny fahatelo dia ny ampody an'ilay fanjakana amin'ny tena toerany de lay lavo no miota teo amin'ny adama voalohany ka iverina teo amin'ilay nandehanany tao amin'ny atsitsika ny takariva niaraka tamin'ny vahoaka ny resaka tamin'izy ireo nanana fimbonana tamin'izy ireo fa eto ny ota sy ny fahafatesana no nampisaraka azy ireo tamin'ny fanatrehany sy zay rehetra fanehony ny tenany no vakinareo ve zany talohany nanorenana an'izao tontolo zao mba aneo an'ireo toetrany rehetra zay maizy azy no zany raha misy trinité reto ka afaka afoy tena mba iaino kely fotsiny dia hita izy fa ny ray zanaka sy fanahy masina dia tsy andriamanitra telo toetra telo teo amin'ilay andriamanitra ray ihany io hitanareo fa fiseholy zany ray zay izy teo nanirino ray izy teo zanaka izy teo ary fanahy masina izy zao fa hafanara ihany ny ray sy ny fanahy masina tsy hitanareo ve azonareo ve tsy andriamanitra telo ny devoly ny teny andre zavatra eny taminareo mba hatonga anareo mpanompo sampy hitanareo andriamanitra tokana no niseho tamin'ny toetra telo ny ho ray ny ho mpamonjy ny ho zanaka ny ho mpanasitrana eny fanehony ny tenan'ireo tikany ny andeha miadana mba hahafan'ireo zay na de ny miaino oronapeo azy azo an'ilay fiheverana ka ahita aka ora maro a raha hoan'ny anankiray amin'ireo loha hevitry ireo fotsiny nefa antenaiko fa voazavako tsara zany mba ahitanareo an'izay tiako atongavana hitanareo
Andriamanitra voaseho tao am' Jesosy Kristy zay sady ray no zanaka ny fanahy masina, lay fafenony ny fomba n'Andriamanitra ara-batana. Ankehitriny lay fafenony ny fomba n'Andriamanitra ara-batana de mitoetra ao amin'ny fiangonany amin'ny malohany azy. Zay rehetra na izy an'Andriamanitra de narotsaka tao amin'ny Kristy, zay rehetra na izy an Kristy de narotsaka tao amin'ny fiangonany. Reo mpino tsy ny anaram-piangonana ho tonga sika afaka minitra vitsy fa naisitra an'izany ao amin'ny fisainanareo mandrakizay zao. Eny mba nehoana aminareo miaraka amin'ny fanampian'Andriamanitra ny natonga anio raha amelantsika anao an'izany izy. Inona ary ny tanjony eto ny aneho ny tenany amin'ny zanaka, hitanareo? Ary teo mba itoerany fafenony ny fomba n'Andriamanitra ara-batana ho aminy, fa mivelatra eto ny Kolosianina eto anatriako mihitsy, hitanareo fa manerana ny soratra masina rehetra no ahitana ny tanjon'Andriamanitra. Koa tamin'ny alalan'io fiainany ty zanaka ty io, tamin'ny alalan'ilay raha teo amin'ny hazo fijaliany, toy ny voalaza eto tamin'ny hazo fijaliany, no nahafahany nampiavana tamin'ny tenany an'ilay vatana ampakarina de evo zany, eva faharoa. Efa nomen'Andriamanitra tamin'ny tandidony zany, toy ny nataony teo amin'ny Mosesy sy reo hafa rehetra reo, toy ny zavatra nataony teo amin'ny Adama sy Eva, nanome tandidony. Fa naneo an'i Kristy sy ny ampakarina izy reo. Izy no Adama faharoa, ny fiangonana no eva faharoa. Fa amin'ny fotoana rehetra anaovany eva faharoa fangaroaro hanohitra ny teny, moa ve tsy toy ny nataon'ilay eva voalohany no ataony? Iezaka ilaza izy reo hoe eny ho antaona hafa zany. Ho hitantsika afaka minitra vitsy raha laza izy hoe ho antaona hafa io. Ahoana no ahafahan'izany ho antaona hafa? Raha indro fa izy no tsy miova. Ho marsy an'io ary marak'izay. Saingy tanjona tao amin'Andriamanitra io ary nafenony tamin'ny mason'ireo manantsaina sy reo endry zany. Fa nasehony tamin'ny zaza voateny rahateo, de zay voateny rahateo ny andray azy. Jereo tsara fa zay no natonga ny hoe nandritra an'ireo taona maro. Rehefa namely ny sasany io hazavany io de nolavany zany ary natosony ny faingana. Fa teo reo manam-pahaizana sy mpisorona malaza, reo Rahaby no fan'ireo mpampianatra malaza sy manam-pahefana. Maro isan-karazany tamin'izany, tahaka Nikodemosy sy reo hafa. Lehilahy namiratra tamin'ny fianarana nefa tsy vitany akory nahazo an'io. Ary nisan'ireo mpisorona malaza teo reo Rahaby zay nampianarana ty teny ty. Oh, fantatra izy ireo zany, saingy ara-tsaina. Fa hoy izy, ianareo avy amin'ny devolonareo ary ny asa no ataonareo. Eritrereto zany, lehilahy masina, sady tsy misy azonareo tondrona tanana na ny fiainany na ny fiainany ray na ny fiainany razambeny na ny fiainan'ireo razanrazambeny. Fa raha nisy zany de ho faty tao mienatra izy, ho toram-bato ho faty. Indro anefa Jesosy eto fa niantso an'io andiany hoe andiana devoly. Nefa olona mpivavaka. Ankehitriny, oh, zao ary lay fanambarana lehibe. Ankehitriny mba ampidina ny fianakaviany, mba amerina. Eny, nilainy namela azy ireo very, azonareo ve zany? Nilainy namela azy ireo nanota ka nanome azy ireo safidy malalaka, izy tsy vita ny ampanota azy ireo ka hitoetra ao Andriamanitra. Aveo anasazy azy ny amin'ny zavatra nasainy natao, saingy rehefa natao no mpiara-miasa aminy olona de navelany anao arak'izay safidiny malalaka ny olona. Eny, toy zany koa nanaovany anareo ankehitriny. Hitanareo, manao an'izay tianareo atao ianareo eo aminareo safidy malalaka. No zany ary raha napetrany toy zany ny voalohany de ilainy mametraka ny faharoa toy zany, ilainy mametraka ny tsirairay toy zany. Raha tsy zany de ho diso nataony tany am-boalohany. Hitanareo, kanefa fototra raha ihany misy ny olona rehetra. Mario ary izy, raha teo amin'ny fitondrana an'io iveriny, fa navelany anao an'izany olona io tamin'ny fahalalana fa anao an'io izy. Fantany fa anao an'io izy, saingy inona nateraka zany? Namoaka an'ilay toetra ny mpamonjy. Fa napetraka tao amin'i Jesosy Kristy ny tanjona rehetra mba ho tonga Andriamanitra tenany no nandray sazy n'ilay lalàna nataony de ny fahafatesana ka ho faty mba anavotana ilay vady very no ny fandavany azy. Rehefa nanalavitra ny teny Eva dia nanalavitra ny vadiny izy, ary rehefa manalavitra ny teny ny fiangonana mba ho anara-piangonana de mandà sy mijangajanga amin'ny tontolo ny fahendren'olombelona izy, amin'ny fandavany ny fanapahany tenin'Andriamanitra. Mazava ve zany? Hoy ny Baiboly mijangajanga ara-panahy. Zay teny rehetra ao amin'ny Baiboly ka lavina na misy fantikana manokana tao amin'io de tena fandavana sy fijangajangana manolotra n'ilay Andriamanitra zay vadinareo. Ary tsy hiditra ao amin'ny fanjakany lanitra mihitsy ny mpijangajanga, fantatsika zany. Hitanareo, koa hitanareo fa zay no nataony Eva tamin'ny voalohany. Maro indray ary ankehitriny. Eny ary, inona ilay tanjona anankitelo? Ny aneho ny tena tao amin'i Jesosy Kristy, miditra ao amin'ny vatana tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy mba ho lohany. Aveo inona? Ampody indray ny Edena.
amerina zay lavo zay ihany no zavatra niala tamin'ny toerany teo amin'ny toerany ny hafa rehetra nananany saingy ny ilainy no namelana nametraka ny olona teo amin'ny safidy malalaka mba ho lavo ka zay no nahafahany ho mpamonjy mba hivoahany zay efa tao aminy eny lay toetra ny mpamonjy ny ilaina nisy zavatra very fa io zavatra io mihitsy ny nalavo ny olona ka natonga azo very no natonga azo mpamonjy azy io ka nandray an'ilay lalàna nataony ihany fa tsy azo natao zany tamin'ny maha Jehova lehibe azy zay nanerana ny toerana sy ny fotoana rehetra eny tsy vita nanao an'io fa nylainy no tonga olona ary tonga ho isan'ny fianakavian'ilay olona lavo izy amen ka tonga olona Andriamanitra no tonga nofo aleloia ataonareo fetanana fotsiny niany nefa tsy zany misy zavatra atao anatiko ato Andriamanitra no tonga avy amin'ilay Andriamanitra ka tonga ho za ka nandray ny otako teo aminy mba hahafahany manao aho izy amen amerina amin'ilay tanjony lehibe dia nisy ireo zanakalahy sy ireo zanakavavin'Andriamanitra satria ray mandrakizay izy tao amin'ny toetra io eny ka nylay nanavoaka zany koa hitanareo avokoa ve le tanjona anankitelo hitanareo fa nianeo ny tenany tiany io tonga eny very zao tontolo zao ny ilainy ary ny aneo ny tenany tao amin'ny lehilahy iray mba ho tonga mpamonjy tamin'ny alalan'ny fampihavanany raha teo amin'ny azo fijaliny eny ny ilainy io tonga toy zany io faty mba amonjy tsy amerina ny tenany ao amin'ny fiangonana ka olohany ao amin'ny fiangonany tsarova eto fa tsy afaka sady tsy ho afaka no tsy ho anara-piangonana mihitsy zany tsy maintsy olohany izy ary teny izy amen ahoana ny mety tsy foany zay mety ho fanekempononao zany dia mandefa ny fiangonana ao fijagajakany io amin'ny fandraisana an'izay teloolombelona na zay mety ho fanekemponona sy zay anara-piangonana tonga dia voamarika avy hatrany izy ao amin'ny apokalipsy 7:20 ho toy nyjanga sy mpijangajanga fa ny fiangonana katolika romanina nyjanga ary reo protestanta mpijangajanga tena mazava zany ka azony rehetra vakina mijery andreo tam-piangonana sika sady mety hitanareo amin'ireny oronapeo reny io raha irinareo zany tokoa koa ny zavatra rehetra mifamaritra mifanekemponona ivelany baiboly dia janga eo mason'Andriamanitra fa zay zavatra nataony Eva ihany no ataony nanalavitra n'ilay teny de Kristy ola eny ary hitantsika eto ny zavany afiny zay nananany sy nafeniny natao an-tsainy talohany nanorenana zao tontolo zao tianareo ve eto ny amaky kely an'io andesika amaky an'io fotsiny raha ampitsara ny fotoana nanareo dia amaky an'io sika andesika matika fotsiny eto amaky anankiray montsy sika na izany aty zany ao amin'ny bokin'ny Efesianina ary andesika anomboka amin'ny toko voalohany amin'ny Efesianina ovakina ary eto mandrosy any lesona ho an-sekoly alady ny amty fisehoana anankitelo eo amin'ny Kristy ty andesika maky Paoly apôstôlin'ny Kristy Jesosy noho ny sitrapon'Andriamanitra ankehitriny jereo tsy nalefa ho azy zao tontolo zao io fa mamangy ny olona masina any Efesosy sy mahatoky ao amin'ny Kristy Jesosy ahoana ny fidirana ao amin'ny Kristy Jesosy amin'ny fikambanana amin'ny fiangonana ve amin'ny fahaterahana fahafanahy iray ihany Korinthiana 1:12 no nanaovana atsika batisa ho tena iray hitanareo mariny zany izy ireo ny resahana eto tsy nalefa ho azy zao tontolo zao any ivelany io tsy atsika resahana mpanoty izy ty satria tsy misy fatany amin'io tsy nalefan'ny Paoly tamin'ny mpanoty io hoy izy ity dia ho an'lay andiany ao amin'ny Kristy Jesosy ho aminareo aneny fa soavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy tompo isaorana any Andriamanitra rainy Jesosy Kristy tompontsika zay nitahantsika tamin'ny fitahim-panahy rehetra ay zany any an-danitra tao amin'ny Kristy any an-danitra toy na nitiavako anana fotoana no mariako mihitsy ny eto amin'ny baiboliko ny amin'ny hoe any an-danitra io mikasika ny hoe any an-danitra ny any an-danitra vetoveto-monja dia nitoerana ray sy nylay mpino ao amin'ny Kristy eny eo misy an'ilay mpino ao amin'ny Kristy any an-danitra araka ny nifidianany antsika eno tsara nifidianany antsika tao aminy fony mbola tsy ary ny fanorenany zao tontolo zao ovina no nifidianany antsika
fony mbola tsy ary ny fandroenany zao tontolo zao tamin'ny fotoana nanafenany ale zava-miafiny lehibe lay tsy ambaratelo lehibe ny fidianany atsika tao amin'ny Kristy fony mbola tsy ary ny fandroenany zao tontolo zao mba ho masina sady tsy misy tsiny eo anatrehany sika amin'ny inona fitiavana rehefa inona notendreny raha teo sika amin'ny fananganananaka amin'ny alalan'i Jesosy Kristy mba ho azy arak'izay ankasitrahany fony voatendry raha teo. Zay no zava-miafina. Izy talohan'ny Kristy na zay zavatra hafa ho teto an-tany hitanareo eto ve lay zava-miafina lehibe dia ny fidianany ampakarina fatany fa ho lavo eva noho ny tsy finoana ny teny efa fatany fa ho lavo izy kanefa ny fidy ampakarina tsy ho lavo izy fa hifikitra amin'io teny io na dia eo aza zay rehetra lazay zao tontolo zao sisany amin'io hifikitra amin'io teny io izy ireo voatendry raha teo niakan'io toeran'io izy ireo. Ny fananganananaka amin'ny alalan'i Jesosy Kristy ka nanendry raha teo ny fiangonana ho amin'ny toerana lehibe sy be voninahitra izy. Hitanareo ve eto ilay tsy ambaratelo ny hanao inona ampody any eva lavo fefa naneo raha teo ny endriky ny fiangonana izy io mariny eto fa toy ny nanokafan'Andriamanitra ny lany voan'ny Adama mba hamoahana ny eva avy amin'ny nofony sy ny rany ihany ka nampisaraka ny fanahiny zay lasy vavy izy ka ny mahavavy natao tao amin'ny eva nisy tao natehezany nalainy teo amin'ny lany voany dia avy tamin'io nanaovany any eva dia toy izany koa no nataon'Andriamanitra nalany avy tao amin'ny lany voan'ny Kristy ny ra sy ny rano fa Kristy dia teny ary nalainy ny teny mba hanaovana ny fiangonany eva. Hitanareo ka tafaverina eo amin'ny ray navotan'ilay rano voaka avy tamin'ny vatany. Hitanareo ve zany eto voaseho ankehitriny lay zava-miafin'Andriamanitra lehibe zay nafenina hatramin'ny fandroenany zao tontolo zao saingy efa naseho tamin'ny endrika tamin'ny fotoana rehetra io. Jereo ankehitriny hitantsika zany fa izy fa nataony io ary ato amin'ny Efesianina sy amin'ny toerana maro hafa ihany koa mba hanomezana anareo ampy tsara eny nandritra an'ireo taona maro reo navoaka ny tsikelikely io zava-miafina io. Hitanareo ve zany eto eny nandritra an'ireo ahoana nataony inona nisy teo amin'ilay endrika voaseho raha teo nosokafany ny lany voan'ny Adama ary nisy ampahan'ny nofony nalainy fa Adama io mba anaovana ny eva ny ampakarina dia tsy maintsy ho teny satria teny izy tsy afaka hiankina amin'ny fanekem-pinoana izy io tsy afaka hiankina amin'ny anaram-piangonana tsy afaka hiankina amin'izay fitondran-tena tsara fa tsy maintsy miankina eo amin'ny teny reny ihany satria ampahany zany izy io nalaina avy tao amin'ny Kristy. Hitanareo ary mba hanananantoko fa raha ny amin'ny fampakarana rehetra eto ampahany Lutera ampahany Wesley ampahany reo mpaminany reo fa raha tsy ampahany izy ireo noho ny fanambarana nananany dia izy ireo no tonga vatany tongotra ratsa-tongotra tanana sy ny sisa marapatonga ilay aloha zay ho jerentsika afaka minitra vitsy. Hitanareo reo no mitambatra mba ho fampakarana feno lay vatany teny io de Kristy. Amen. Ivelan'izany dia verenareo tsy rarahiko zay fahatsaranareo na toy na fifandraisanareo amin'ny olona na toy na fimbonanareo na toy na raha-pivavahanareo verenareo raha tsy ao anatinareo ty teny ty raha miray amiko ianareo lay teny ka mitoetra ao anatinareo ny teniko dia angatao zay tianareo satria tonga iray amin'ny teny ianareo lasa lohany izy manana ny fanapahany ianareo no ampifatony ianareo maty zao tontolo zao tsy eo aminareo intsony. Hitanareo fa miaina arak'izay tiavany azy ny hafa rehetra amin'izao tontolo zao fa tsy manao toy izany ianareo na dia izany azy mpifatotra ianareo miray zioga aminy mora ny ziogako miray zioga amin'ny Kristy amin'ny teniny tsy manao afa-tsy zay ny mahafaly ny ray aho ary raha tsy afaka ino ianareo fa zany ho izy dia inony teny tanteraka tokoa. Mario
mario eto fa tamin'ireo taona tany aloha namoaka an'izao tsy kelikely izy nampiseho moramora ny zava-miafina tamin'ny alalan'ireo mpaminany sy ireo tandidona afaka toizantsika fotsiny zany eto fa maneho ny tenany izy naneho ny tena tao amin'ny Mosesy izy jereo Mosesy teraka tamin'ny fotoana nanenjehana ny ankizy teraka ho mpanafaka izy nafeny natao amin'ny fiara zozoro tahaka an Jesosy mihitsy nentina tany Egypte izy niala tao izy niakatra teny an-tendrombohitra verina niaraka tamin'ireo didy niakatra teny an-tendrombohitra Jesosy toroteniny voalohany de le toriteny teny an-tendrombohitra ary nidina niaraka tamin'ireo didy efa renareo ny lazany izy ireo fa ino hoe aza mijagajaga lasaiko anareo fa zay rehetra mijery vehivavy ka ila azy de efa nijagajaga taminy sady mpanao lalàna no mpisorona no mpanjaka no mpitarika zany mihitsy naneho ny tena atao Josefa izy teraka teo anivony anaram-piangonana de ireo lalàna nakalany izy ireo tsy tamin'ny antony izy satria ara-panahy nahita fahitana nomba azy Andriamanitra afaka nandikany nofo izy de nakalain'ireo lalàna namity ireo lalàna ihany tamin'ny vola 30 teo tena tahaka ny namarotany Jodasy azy izay isan'ny ralàna tamin'ny vola 30 natsipy tao andavaka izy ary noheverina fa maty mariny zany nambara tamin'ny rainy sy ny hafa hoe maty izy nefa natsipy tao andavaka de nesorona tao ary nakeo antanaka varany Farao tao abonjy atoinina ny jaliny teo fa nisy roa vovonjy lay mpitondra kapoaka sy lay mpanao mofo ny ray tamin'izy ireo very fa ny ray vovonjy zay no izy fa lay mpitondra kapoaka very ny ray tamin'izy ireo fa vovonjy ny ray tony teo amin'ny hazo fijaliana mihitsy raha tao an-tranomazy raha nisy azy izy niantona teo amin'ny hazo fijaliana hitatsika fa tonga mpifaritro izy ary nisy jiolahy very fa vovonjy ilay ray hitanareo fa mitovy mihitsy aveo de tonga teo an-tanakavanan'ny Farao izy lay mpanjakana ny nofo sady efa nandray fahitana izy hoe hitoetra eo tongotry ny mpanjaka ka omena azy ny fanapahana rehetra ao Egypta tsy maintsy tanteraka ary lay fahitany mety nandinika any amin'io matetika izy tamina tao an-tranomasina azy efa naniry ny somony sy ny sisa nefa nandinika any amin'io izy tsy maintsy tanteraka ny fahitany raha iandroany na de ela zany hitrangy io toy ny voalazako malariva nafako malariva tamin'ilay fivoriana alarobia ariva teto hitanareo fa tsy maintsy hitrangy zany raha izay ny voalazan'Andriamanitra de tsy maintsy mitrangy zany mpaminany voamarina izy ka hitrangy zany satria tenin'Andriamanitra io ary eo mpaminany ihany no iaviny ny teny hoe mpaminany de midika mpitondra fanambarana ny amin'ny teny nosoratan'Andriamanitra tahaka ny hoe plazara teo eny na pahita mario fa ny pahita ny afantarana fa plazara teo no avy izy dia ny anamarinan'Andriamanitra azy no ny fahitany zavatra mialoha ary koa mitrangy zany raha misy mpaminany ka miteny sy milaza zavatra hitrangy eo aminareo raha tsy mitrangy io aza miano azy fa raha mitrangy zany dia momba azy tsara ho anareo ny atahotra azy satria momba azy eny mariny zany zay no fanamarinana zay no afantaranareo hoe fahamarinana zany na tsy mamaly amin'ny alalan'ny teniny Andriamanitra eo amin'ny olona amin'ny alalan'ny olona hitanareo fa amin'ny alalan'ny olombelona ihany no itenenan'Andriamanitra zany voaloboka ianareo sampany tsy mitondra voany voaloboka ny sampany no mitondra ny voany voaloboka mario fa zay foana ny fandehany hitantsika eto Josefa fa tsy nisy olona afaka hikasika na ankeo amin'ny Farao raha tsy efa nahita ny Josefa aloha tsy misy afaka ankeo amin'ny ray raha tsy amin'ny alalan'ny zanaka ary rehefa niala teo amin'ny seza fiandrianana Josefa de nitsofina ny tropetra aoka iondrika ny lohalika rehetra tonga Josefa voninahitra iondrika ny lohalika rehetra ndray androany anaiky ny lela rehetra rehefa hiala eo amin'ny seza fiandrianana ny rainy izy eny ka tonga eo iaiky ny olona rehetra fa izy no zanak'Andriamanitra na ianareo fa ho tara loatra eo ataovy zao zany ankehitriny mahatsikaritsika fa tamin'ny alalan'ireo tandindony zany azotsika raisina na de ny amin'ny Davida azy atony namboarako voateo fa niala ny seza fiandrianana izy laviny vahoakany ihany niakatra teo amin'io tendrombohitro ihany ny tendrombohitro oliva raha nakao amin'ny tranomaizina nisy azy izy nakao amin'ny tranomaizina nisy azy izy satria no lavin'ireo rahalainy zay vahoakany ihany niakatra teo ary izy nitomany ny fanahiny Kristy tao aminy io fa nilaviny izy ary nitomany raha nijery any Jerosalema sady nanao hoe ny Jerosalema o impiry moa mpanjaka no lavina 800 taona tatio arina nitsangana tao Jerosalema lay zanak'i Davida teny atapony Jerosalema no lavina sady nitomany any Jerosalema nanao hoe efa tonga ny ora ho anao mariny zany hitanareo milazany aminy reo olo-masina rehetra eo tamin'ny tandidona ihany saingy mbola nafenina lay zava-miafina teo tsy nalalana nataony akory reo lehilahy reo lay izy tarian'ny fanahiny anao zavatra ihany no fatany eny nafenina ho amin'ny andro farany atio ary zany ho amin'ilay fanambarana lehibe fa mba hanehoanany io dia naneho ny tena tao Mosesy izy tao amin'ny Davida sy Josefa sy Elia sy ny sisa teo amin'ireo ianareo azontsika raisina ny tsiraray amin'ireo mpaminany reo amoantsika ny fiainany mba hamoany eo aminareo fa naneho tanteraka an Jesosy Kristy io zany indrindra nefa de mbola tsy nomena tanteraka ny tsy ambaratelony fa nandrasany ny fampahafantarana an'io amin'ny andro farany arak'izay fanampanantenainy ka nandrasana ny fotoana azahoana an'io tanteraka eny alohany ahafahany maneho an'io raha nambarany avokoa zany satria voasoratra ho zava-miafina ny baiboly misaotra ny ray Jesosy noho ny amin'izany
eny nono nanoratana nyzany ho zava-miafina ankehitriny zava-miafina ny fiaviany tompo tsy fatatsika ny fotoana iaviny ahoana ny fiaviany fatatsika nefa fa avy izy hitanareo ko dia niandry an'izao andro faran'izao ary ny zava-miafin'andriamanitra rehetra rehefa vita tanteraka zany dia eo zany vao ambara ny siaseho an'ny efa nataona la mbola tsy nomeny avokoa ny zava-miafina tak'izao zany amin'ny taony tompo kase fito eny fony nampiasan'ny Martin Luther tamin'ny famohanany fiangonana voalohany Andriamanitra na ito am-piangonana io ary fony izy nampiasan'ny John Wesley ka nitondra azy ireo nivoaka tsikelikely ka nanambara tao amin'izy ireo ny amin'ny ito am-piangonana io fa rehefa miverina eo Baiboly dia mahita an'io sika ankehitriny kanefa amin'ny andro farany no zany zavatra zany manan-danja indrindra dia niresahany eto io sady naseho any reto kotrokorana fito reto ary Luke Handleff ny boky life ary namoakan'io raha hoana nanao faribolana sy mazava zay tsainy izy ireo nazavay teo io sady mbola tsy fantany zany kanefa voalaza teo hoe mandehana any ka miandrasa ny anambarana andreo zava-miafin'ireo volana maro talohany isiny zany ary indro fa nitranga tokoa araka ny fomba voalazany fa izy zany matsikaritra reo ve ny eo amin'ny sary io nalay anjely eo amin'ny akavanana azy fony tonga materialy izy ka nidina niaraka tamin'ny elany teo an-damosiny sy ny lohany tongilana indro fa eto amin'ity sary ty mihitsy zany tovy tanteraka volana maro talohany trangany ifa voalaza teto hoe anangona ny vatan'ireo mpily araka izy mba anambara andray an'ireo zavatra natao ankilany indro fa tonga teo Luther fanamarinana ihany nitoriny ary niasa mafy tokoa izy tamin'io taona io tsy fantany akory hoe ino ny taona io indro fa tonga Wesley ka niasa mafy teo amin'ny taona nisy azy io ihany koa hitanareo maro miatsika nivoaka fitao nisy fiangonana maro hafa nipotra tonga ny Pentekotista avy eo niasa mafy izy nefa nanangana rafitra ka niverina tao amin'ny fahafatesany indray andrainio sika afaka amin'ny minitra vitsy niverina vetra tao amin'ny fahafatesany ary tonga avy eo ny fanambarana ny zava-miafina mba hanambarany amin'io rehetra io rehefa ampianarana kely teo reo Luther ohatra dia nitondra ny katesisma sy ny maro hafa koa tao ary Wesley nitondra nyzao antisy ny hafa reo zavatra hafa reo koa ary nitondra rafi-pivavahana toy izany koa ny Pentekotista ny batisa amin'ny ray zanaka fanamasina sy ny sisa tsy nalalany akoatra zany satria avy eo miverina mandray andreo zava-miafina rehetra eo ndray amin'ny andro farany ka manazava an'io miariary manambaran'io nahoana eo amin'ny andro farany avokoa zany eo ny fotoana anambarana ny zava-miafina lehibe ny afina tao am-pon'Andriamanitra io azonareo ve zany raha diso an'izany ianareo dia enondray zao oronape zao tsy fantatra hoe afrina no mbola hitoerako miaraka aminareo tsaro fa fahamarinana zany avy amin'ilay zao no lazain'ny tompo fahamarinana zany soratra masina zany tahaka andreo zava-miafina fito teo amin'ireo tompo-kase fito farany ny zava-miafina mikasika azy ireo efa nivany re tompo-kase ary nifanesi ny taona tsiraray ka namela zavatra maro niahaka fa Andriamanitra tsy sitrany nampiahaka an'io dia niverina izy ka nandray andreo zavatra ireo andreny fampianarana natomboka izy ireo reny dia navoaka ny zany ary nambara ny zavatra rehetra zay zavatra ihany no ataony ankehitriny raha manambara ny zava-miafiny Kristy dia ny hoe izy ny tanjona anankitelo nananan'Andriamanitra ho an'ny fiangonana la manala ny sary reo aminy manambara ny manambara raha hony epistera dia mampafantatra ary indrindra hony epistera fa ny fahamarinan'Andriamanitra zay nidika ny fanambarana ny fanambarana io ny fomba fampafantaran'ny Kristy ny tenany amin'ny fiangonany isy ilaza eto hoe Henry Labranam avy aminao ihany zany ahoana nilazantsika an'izany no sika te ilaza zavatra fotsiny mario eto fa nampafantatra ny tenany tamin'ny Petera izy raha tianareo raisina tsoratra zany eto fa isika raha tianareo ny amaky an'io amaky zany sika raha tianareo ny Masida Matio 5:5 sy 7:10 olazaiko zany fony niverina avy teny amin'ny tendrobotry fivatare izy reo hoy izy ataon'ny olona hoiza moa zay zanak'olona hoy ny sasany everina izy reo Eli anao ary nilaza ny sasany fa anankiray mpaminany Jeremia na anankiray amin'izy reo tsy zay anefa no nanontaniana hoy izy ataonareo hoiza ary ankehitriny miresaka amin'ny fiangonana izy eto hitanareo ataon'ny olona hoinona moa raha am'izao mandro zao mpanao filozofia izy io fivavahana ara sosialy eo lehilahy tsara izy inonay ho marina ny fampianarany tokony velomany zany veriko fa asoatsika kokoa io raha ataotsika tokony anana ny fiangonatsika sika ho atsika sy ny sisa zany hoe dadabe Noely tahaka ny tantarany dadabe Noely tsy ny fanehoana n'izay zavatra nasesiky ny fiangonana anankiray no tokony asehotsika fa lay fiainana zay tsy velomanareo amin'ny herinareo fa tonga ao anatinareo izy ary izy tena no mivelonao dia ho tonga mpifaritra ianareo raha manoloana ny fisainana rehetra mahaolona ny fanahy no mitarika anareo ahoana ny lalanareo fa hoe nareo mety ho fantatra angamba raha lasadala ny olona lasadala angamba no manao toy izao nefa raha ao aminareo sain'ny Kristy dia maneho ny tenany amin'ny alalanareo Kristy ary aseho ny fahantenany io fa tsy anareo tsy hoe lasadala ianareo
misy olona sasany azony fisainana tsy mitombona sy nytoy zany mivoakeny izy ka lasa daladala eny zany fatatsika fa tsy zay le izy de voly miezaka makatahaka ny tena zavatra alohany atongavany io hitanareo misy foanany tsy izy hitanareo fa ny olona resahana de zay manary ny eritreriny manokana sy ny fisainany manokana tsy hoe manatona jabany toy zany tsy tompoko fa manatona miaraka amin'ny fahatongavan-tsaina tsara ianareo ary mandray ianareo ambaniny fanapahany Kristy ka maneho ny tenany eny ho an'izao toy zao olona dala ianareo kanefa raha daladala ianareo de tena daladala ka tsy misy zavatra tsy afaka ifehanareo tanteraka ny devoly ny ampanao anareo zavatra mifanohitra amin'ny ty teny ty no ataony saingy rehefa mandropaka anareo Kristy de asehony avy hatrany amin'ny alalanareo ty teny ty satria izy zany teny izy hitanareo de afaka mahita ny fanehon'ny Kristy ny tenany ianareo tsy hoe karazana fisainana tsy mitombona na toy zany fa ilay tena Kristy mihitsy no maneho ny tenany amin'ny alalanareo mahafinaritra zany jereo ankehitriny hoy izy lazainareo iza moa mantany fiangonana izy de reo 20 teo aminy tamin'ireo antapitrisan'ny maro tamin'io andro io ny 20 nanotaniny ny fiangonany tamin'ireo antapitrisany tamin'ny andro ny loa 8 no nanotaniny hitanareo ary laza izy fa tahaka tamin'ny andro noa de toy zany amin'ny andro eviny zanak'olona zay nisy fanahy valo voavonjy tsy milaza hoe teo hoe valo no vonjena aza diso fandraisa reto tsy zay mihitsy lazaiko tsy fantatra hoe izy firy ny voavonjy am'izany fa amin'io lay fotoana farany ampakarana an'io andiany vitsy io ho andiany kely zany lazaiko marina aminareo entiny vavahady ary tery ny lalana ka ho vitsy ny aitsy zany fa rehefa le vatana lehibe navotana tamin'ireo taona rehetra no ivoaka de isy vahoaka maro eo maneho an'io ny apokalipsy 7 olona betsaka zay tsy tambosaina nivoaka avy tamin'ireo taona rehetra zeo de zay nandeha tao amin'ny hazavan'ny baiboly arakaraka ny nanambarana zany taminy ary fantatsika ankehitriny fa nanana hazavana bebe kokoa Wesley no Luther fantatsika fa namiratra kokoa ny pentekotista no Wesley hitanareo azo antoka fa izay satria nivoaka tsikelikely zany nandritran'io fotoana rehetra io tamin'ireo mpaminazy sy sisy marapatonga no fantatra tanteraka ankehitriny de ny mahandriamanitra azy ara-batana tao amin'ny Kristy ankehitriny miariary tsotro zao ny amin'ny Kristy ao amin'ny fiangonana fa fanambarana ny amin'ny Andriamanitra ny zavatra rehetra dia ny amerenana ny eva eo amin'ny tena toerany ray miaraka amin'ny vadiny maro io fa Andriamanitra ny vadin'ny fiangonana ary fiangonana no ampakariny eto Petera rehefa nantaniny izy de namaro hoe ianao ny Kristy zanak'Andriamanitra velona jereo ary sambatra ianao ry Simona Barjona hoy izy izay midika hoe zanaky Jona hitanareo sambatra ianao fa tsy ny nofa mandranona neo anao anio tsy tany an-tsekoly mihitsy ny anaranao an'izany fa ny raiko zay any an-danitra no naneo anao zany mario ny voalazany taminy eo ambony ny vato lampy io Petera anteo lay voan'Andriamanitra voatendry raha teo zay nandray an'io azavany io sady nomena azy ny fanalaidi ny fanjakana eo ambony ny vato lampy ny fanambarana ny amin'ny hoe iza moa Jesosy Kristy io izy no Andriamanitra voaseho amin'ny fahafenona eo ambonin'io vato lampy io tsy hoe ray zanaka ny fany masina ka olona faharoa izy eo ambonin'io vato lampy io no aoriko ny fiangonako ary ny vavadiny fiainatsita tsy ampiontsofosina azy tsy aresy azy hitanareo eo ambonin'io vato lampy io no aoriko ny fiangonako ny fanambarany Jesosy Kristy jereo Kristy ao anatinareo no mahatonga azy hoevo ny fiainan'ny fanambarana hitanareo ny fiainan'ny Kristy ao anatinareo no mahatonga azy hoevo ny fanambarana Kristy ao amin'ny baiboly no mahatonga ny baiboly ho fanambarana feno ny amin'ny Kristy ao anatinareo no mahatonga anareo ho fanambarana feno ny amin'ny zavatra rehetra zay no zan'Andriamanitra tao inona ary ny fahaterany indray ho ianareo raha labranama inona ny fahaterany indray ny fanambarany Jesosy Kristy manokana aminao zany amen hitanareo tsy ny fikambananareo fiangonana na ny fandraisanareo tanana na ny fanaovanareo zavatra miafaka na ny fitanisanareo ny fanakemponona na ny fampanantenanareo fa ivelona araka ny fihezan-dalàna fa Kristy ny baiboly teny izy zay voambara taminareo de tsy rarainareo zay lazain'ny hafa na zay mety hitranga Kristy any na pastory io na pretra na mety ho izy fa Kristy ao anatinareo zany zay no fanambarana iorenan'ny fiangonana ho ianareo eny luteranina batista presbyterianina tsy midika zavatra zany tsy midika hoinina amin'Andriamanitra io na de kely azy tsy ny fampanenonareo ratsatanana fa inona io Kristy tonga voaseho ary teny izy ka rehefa voabara ny teny de maneho ny tenany zany hitanareo zay mitanjon'Andriamanitra ny amin'ny Jesosy Kristy de ny anehoany ny tenany andraisany lalàna nataony ka ivelona araka ny lalàny ary nanatanteraka ny lalàny
tamina hafatesany fa Kristy Andriamanitra maty tao amin'ny nofo mba anameloka ny ota tao amin'ny nofo mba hafahany mampody ho an'ny tenany an'ilay ampakarina be voninahitra na votana iverina izay tsy ino afa-tsy ny tenin'Andriamanitra ka tsy anakalany io toy ny nataony Eva amin'ny fomba fisainan'olombelona. Hitanareo ve zany? Zay no hevitry Kristy, zay no hevitry Andriamanitra manambaran'io ny fahaterahany indray. Fa raha milaza ho nateraka indray ny lehilahy iray nefa miezaka ny ametraka ny reto fampanantenany Kristy amin'izao ny faran'izao reto ho amin'ny taona hafa ka manao azy ho Kristy ho an'ny omaly fa tsy anio, de efa vitan'ny Satana ny navery lalana an'io lehilahy io na io olona io. Ka raha milaza io lehilahy io hoe ino zany nefa tsy voaseho amin'ny alalana io, ho Jesosy ao Marka 11 reto famantarany reto no anaraka zay mino maneran-tany amin'ny taona rehetra. Andreo kademia izy iteny amin'ny fiteny tsy hainy sy reo fampisehoany fanomezam-poasavana lehibe anaraka azy. Eny, anaraka azy, tsy hoe mety izy, tokony izy, tsy maintsy ary ny tany sy ny lanitra andalo fa ny teniny kosa tsy. Koa Kristy aro ny maneho ny tenany ao amin'ny isambatan'olona na manatsaina izy io na toinona ka tsy malala akory ny abidiany tsy nahian'izany ny atsasaky ny apôstôly. Fa nalalany Kristy izy reo, tsy ny nahitany izy reo ampetera Jaona nivoaka avy amin'ny seminera mihitsy ny hainony azy. Oreo nihaino azy izy ka fatany fefa niaraka tamin'ny Kristy izy reo rehefa nanasitrana an'ilay lehilahy nandriga izy reo eny teo amin'ilay vavahady, de fatany fefa niaraka tamin'ny Kristy izy reo. Fa Kristy ny fahaterahany indray de ilay fanambarana ambaran'Andriamanitra aminareo io zava-miafina lehibe io, de zay ny fahaterahany indray. Ho toy inona raha akambanareo iango ny mandiany rehetra io eo amin'izay mampirindra tanteraka ny fanambarana, sady asehon'Andriamanitra amin'ny alalan'ny teniny amin'ireo asa mitovy zany toy ny zavatra nataony ihany ka tonga ny teny ho voaseho. Raha mba mahalala ny toerany fotsiny matsy ny fiangonana, isy zany raha iandroany de isy ny fampakarana. Rehefa fatany amin'io ankehitriny Mario, hoy ianareo rahalahy Branham fa zany tsy eny zany mihitsy fa marina zany tsy katrareo hoe fa tsy nalala an Jesosy mihitsy araka nofo Paoly, tsy nalala azy mihitsy Paoly. Fomba tokana nalalan'ny Paoly azy de tamin'ny fanambarana, tamin'ny fahitana, tsy zany ve? Tamin'ny fanambarana reriano nalalan'ny Paoly an Jesosy toy ny teo amin'ny Petera. Nahita azy tao amin'ny nofo Petera saingy tsy araka ny nofo ny nalalany azy, satria zay ny voalazan'i Jesosy tsy nofamandrany naneho anao zany na de ny fiainana ny velomako aza tsy nanambarany zany taminao, fa ny raiko zay ny an-danitra nanambarany io zavatra io taminao, de ny hoe tenin'Andriamanitra izy. Ary eo ambony vatolampy io no ahoriko ny fiangonako. Tsy araka ny nofo nalalan'ny Petera azy, lehilahy niara-nandeha nikasikasy ny maro hafa koa nanan-javatra bebe kokoa noho ny teo amin'ireo apôstôly rehetra Paoly. Hitanareo, oreo fa manana fanambarana lehibe noho ianao ary Paoly, satria hainao tsara fa niara-nandeha taminy niara-nanjony taminy ndray andro nandre azy ny resaka nipetraka tao an-tsambo niaraka tamiko izy sady nilaza tamiko mihitsy hoe andesika anjono amin'ny rehefatry fa azo zandrano bebe kokoa de nataonay zany. Hitanareo, hitanay nanao zavatra maro izy. Fa Paoly kosa nahita azy tao rinina fatesany, ny nilevenany, ny nitsanganany ka nanehoany ny tena tao amin'ilay andiafo nitarika ny zanak'Israely. Fatany fa Paoly zay jiosy de tsy atso any hoe tompo mihitsy raha tsy hitany fampisehoany hoe niverina indray ho tsy miova omaly sy mandrakizay izy. Ozy ry Paoly amin'ny fiteny hafa zaho lay Andriamanitra an'io ihany no lay izy omaly ity aho ao amin'ilay azavana teo ihany lay andiafo nresahany Mosesy tao amin'ny Romebiafo. Tsy mahagaga raha vitany nampisaraka ny lalàna tamin'ny fahasoavana manerana ny bokin'ny Hebreo, fa io andiafo raha io ihany no fanena taminy. Hoy izy zany Jesosy zay enjehanao, ary eto izy amin'izao andro zao arak'izay fomba zay ihany amin'ny alalan'io andiafo ihany maneho ny tenany sady manamarina ny tenany ho tsy miova ka manambara ilay zava-miafin'Andriamanitra na felina hatramin'ny androenana an'izao toy izao. Azonareo ve zany? Nalala azy Paoly nalala azy tamin'ny fanambarana, nalala azy tamin'ny fanambarana Petera niara-nandeha taminy izy resaka taminy. Noho zany tsara ho anareo ny aka-toerana ao amin'ity teny ity. Eny vao nilaza teo hoe teny izy, eny afaka hipetraka eo ny manam-pahaizana ka hamaky an'ity teny ity mandra-pamatora ny fisainanareo fotsiny amin'izay tiavany azy. Raha tiany atao zany satria maranitra sy mahiratsana izy. Raisy ny pretra katolika na tsy izy loatra raha ny marina fa izay teolojianina tena tsara ofana amin'ny Baiboly, rahalahy batista na presbiteriana na ny hafa koa. Ataon'izay heveranareo hoe tsy mahay ninininy ianareo. Eny rehefa ataony resaka inona zany? Hitanareo fa noho ny fahafantarany azy araka ny nofo io ny teny, fa ny fomba tokana mijenanareo de ny fahalalana azy amin'ny fanambarana. Raha azoko raisina de ho raisiko ny fampianarana presbiteriana mba matoraka anareo pentekotista ka lasa tony tsy misy fantatrareo mihitsy. Azoko raisina ny fampianarana batista mba anehoka aminareo pentekotista fa misy zavatra tapitrisany tsy fantatrareo ny aminy. Mariny zany, saingy tsy zay no izy, tsy zay le fiangonany, tsy zay le fiangonany. Ny fiangonany de izy tenany voambara
amen. Hitanareo ve zany sady voaseho amin'ny alalany teny mihitsy fa hoe Andriamanitra izy. Hitanareo ahoana no ahafahanareo milaza ray zanaka ary fanamasina avy eo atao batisa araka zany mpanompo sampy. Ie, ahoana no ahafahanareo milaza fa malalan'i Jesosy Kristy nefa teny izy raha indro fa tsy misy soratra masina ao amin'ny Baiboly, tsy misy toerana ahitana fa nisy olona efa natao batisa tamin'ny anaran'ny ray zanaka ary fanamasina. Ary ianareo vahoaka amin'ny Jésus seul ka mampiasa ny anaran'i Jesosy fotsiny rehefa manao batisa. Ny tenako manokana dia malala olona efatra na dimy antsoina hoe Jesosy za manokana. Koa hitanareo ary ve ny tarihan'ny anaram-piangonanareo anareo? Aiziny zany fa nehoanan'ny Kaina izay nitondra voankazo raha tokony ho rà. Hitanareo nefa dia tonga amin'ny alalan'ny rano fanambarana. Ie, amin'ny alalan'i Jesosy Kristy izay ran'Andriamanitra, rano arina tao akibon'ny Maria. Fa nahalala azy tamin'ny fanambarany Paoly, izay ny fomba halalantsika azy ankehitriny. Izay ihany ny fomba tokana ahafahantsika mahalala azy. Tsy ny filazana hoe metodista tsy misy dikan'izany, batista tsy misy dikan'izany, katolika tsy misy dikan'izany, fa amin'ny fanambarana. Izany hoe nanambara ny teny taminareo Andriamanitra. Teny izy. Ary ny teny ahoana nahafantaranareo hoe voambary zany mivelona sy maneho ny tenany amin'ny alalanareo mihitsy io. Oh, efa ely zay nanadinoany ireo fiangonana an'io fanambarana lehibe io. Marina zany, ilay fanambarana ny amin'ny fahamarinana adino izy ireo zany. Tonga eo izy ireo, eny fon'ny potry Lutera lelana laza izy nanana ny fanambarana ho an'io andro io. Nefa inona no nitranga nisy andiana rikiny hiditra teo borivoly milakolana tony ny fiantsoana azy ankehitriny ireo rikevavy sy reny rehetrareny tonga nakeo izy ireo ary tampotampoka teo dia niseho zany io fomba fiteny io raha fantatrareo fotsiny fomba fanisa eo amin'ny Baiboly ka fantatrareo ny dikany Elvis na riki raha araka soratra masina. Ie, toy ny hoe nahoana Jesosy no hoy ianareo tsy misy dikany raha ny anarana zany ve tsy afaka isy io anaran'io raha tsy amin'izao andro farany zao ho an'ny olona amin'izao andro farany zao io. Nahoana ary Jesosy nanova ny anarany Abrahama ho Abrahama, Sarai ho Sarah, nahoana Saul no novany ho Paoly, nahoana Simona no novany ho Petera sy ny sisa. Hitanareo azo antoka fa midika zavatra io tsy afaka nytonono ny io anaran'io raha tsy tamin'izao andro zao. Izay no mahatonga antsika manana n'io zavatra araka ny elo atao tany ankehitriny io noho ny karazan-javatra toy izany podika ny taranak'olombelona rehetra vitany aminy. Eny, izay no antony nisin'io. Mario ankehitriny fa tao amin'ny marina izy zany tokoa tamin'ny androny Lutera sady nanana fanambarana saingy raha vao maty izy dia jereo nataon'izy ireo nanana afatra eo sile jereo nateraka zany nanana afatra amin'ny Pentekotista tany am-boalohany jereo nataon'izy ireo namory andian-dehilahy ka tena nitovy mihitsy tamin'ny Andriamanitra tamin'ny fahasoavana nandefa andriafo teo amin'ny Israely mpaminany fanatitra sady naneho ny tenany teo anivon'izy ireo ka namoaka azy tao Egipta namaky ranomasina mena nefa dia nila lalàna izy ireo mba hananan'izy ireo olon-kendry malaza nilainy hanan-javatra tao tamin'io ary inona nahazo azy ireo navela tany anefitra nandritra ny efapolo taona ny renireny ary tsy nisy tafiditra zany kambana tamin'io rafi-pivavahana io na dia anankiray azy. Kaleba sy Josoa izy roa ihany nijorona hoe azoko atao ny akan'io nijery ny ten'Andriamanitra. Maty tany anefitra avokoa izy ireo ary laza Jesosy fa maty mandrakizay izy ireo. Ie, taoriny nanehoany ny fitahiny sy ny heriny teo amin'ny taona nisy azy tahaka ny Lutera sy Wesley sy ny sisa. Tsy zany ve nataony? Oreo ndrazanay nihinana manatany efitra ozy nefa dia maty izy rehetra zany hoe fisarana marak'izay amin'Andriamanitra. Levona tany anefitra ny fatiny. Hitanareo maty izy ireo fa izany mofinaina izay nidina avy tany an-danitra tamin'Andriamanitra tsy afaka nahitan'io izy ireo tsy afaka nahitan'io tsotro izao. Eny ary efa tsy ny elany nanadinoany fiangonana an'io afatra aratsaina no ny eken'izy ireo aratsaina ny ompikambana ny fahalalana raha tokony ilay fanambarana ny amin'ny fahamarinana ny teny. Ankehitriny jereo eto no lazain'izy ireo amin'izao andro zao inonao ve fa Andriamanitra naniraka antsika andeha maneran-tany ka nasitrana marary itoro filazantsara androka dia miah eny ataoko fa maro zany saingy hitanareo misy raha matony resaka tamiko ndray andro hoy izy eny miara mirindra tsara ny fiangonana rehetra hoy tsy misy miara mirindra amin'ny hafa izy ireo na dia ray aza. Nisy katolika teo hoy ahoana ny aminareo ianao metodista ary ty katolika movy ka miara mirindra tsara ianareo hoy tonga nakambana azy ireo ipapy io zavatra tsara io ho an'ny karazan'olona toy zany fa tsy misy idirana fiangonan'Andriamanitra amin'ny mihitsy tsy misy na dia kely azy ivelan'io andiany rehetra io no misy azy. Zany mihitsy tianareo akambana zany mino zavatra iray ny anankiray nefa ny anankiray ny metodista mamafy rano batista manasitrika nefa samy mandany fanamasina amin'ny fahafenoany ny heriny oreo mandray ny fanamasina zay rehefa mino hoy ny Baiboly efa niraisinareo ve ny fanamasina fony voaniny ianareo izay ny tsy toviany. Hitanareo marina zany hitanareo fa oreo zay ny fiangonana katolika zay ny nanomboka voalohany zay ny nanao an'izao hoy ny metodista miorona eo Baiboly zay hoy Jesosy zao famantarana zao no anarak'izay mino ko aiza ary zany
Hitanareo ny asa ataoko nataonareo koa amy zavaboary rehetra am'izay rehetra mino azy koa aiza ary zany fa teniny io ny tany sy ny lanitra andalo fa nyteniko tsy mba ho diso mihitsy koa aiza ary zany hitanareo miariary io inona ary zany toetra na safiotra jereo zao maka voakatsaka tsara vaventy zay safiotra de alavy voakatsaka safiotra io voakatsaka tsara endriky zany nefa mble io inona no azonareo misy tao kely mivoaka to zao de mivadika ao mavo ary malazo zay ny misy ny anara-piangonana rehetra rehefa lasa safiotra amy tenin'olombelona miaro amy tenin'andriamanitra zany miakatra teo amy famantarana sy fahagagana fa raha voalazany jesosy hoe ino ny teny mivadika ao mavo zany ka manao hoe tsy anaikeny zany de miverin-dalana tony nataon'ireo mpisafitany sasany zay nandeha nijeriny kanana nakeo izy ireo de nanao hoe tahaka ny valasika eo izy ireo tsy atsika reseny izy ireo ny amalekita izy rehetra eo inona no ataony atsika de niverin-dalana izy ireo fa kaleba azy josoa noho izy tsy safiotra amen teo amy tenin'andriamanitra fatany fa nilaza andriamanitra hoe nomeko anareo tany io oreo afaka akan'io tokoa isika miakina amin'ny hoe aviazany naterahanareo raha nateraky ny tenin'andriamanitra anareo natao lohany ao amy fiangonany ny tenin'andriamanitra zay no antony nafatesany zay ny tanjony mba ahafahany manatanteraka an'io de ny asany malohany azy ao amy fiangonany aoka aloha ny tenin'andriamanitra miratra eo na to inona mety hoendriky ny hafa rehetra tsy raha naiko raha milaza zao sy zao sy zato ny manantsaina tsy misy ifandraisany am'ty zany lazan'io ny tenin'andriamanitra koa afaka androbaka an'io tokoa sika raha mitoro an'izany ao am'fiangonako aho ho ty mpitoro tenty tamiko hoy izy eo amy tsatoka efatra ao ampiangonana sisa no hitoriko hoy ah hitory am'ireo ah zany mihitsy milazan'izany ny teny vitatsika nanao an'io laza andriamanitra hoe ataovy io amen tady fialatsiny eo am'izany izy ireo hitanareo zay no antony mahajamba azy ireo eo amin'ny afatra ho an'ny andro farany am'izao andro farany zay anaporofony andriamanitra ny tena zao miezaka izy ireo ny anondro an'izany ho karazana filalaovana fanahy maloto na karazana inona reny ilazako azy karazana fisainana tsy mitombony na zavatra toy reny hitanareo fa miezaka izy ireo ny anao an'io hoaraky zay zavatra tsy maizy azy toy nataon'izy ireo fony izy teto fony teto jesosy na tsy no belzebuba izy mpanao atsarana milaza izy ireo ankehitriny fa karazana saina mifanandrify io hitanareo rehefa fantatra izy reto fa afaka anakeo izy ka nijery nanandrify ny olona ary namantatra ny eritreritra atao ampony izy ireo mihitsy milaza n'izany ny baiboly sady tsy milaza ny hebreo toko faefatra hoe velona ny tenin'andriamanitra ka maratra no sabatra roanely sady mahay mamantatra hatramin'ny eritreritra sy ny fisainana nefa de izy io teny io koa rehefa tonga ny lohany ao amin'ny olona iray io teny io de izy indray zany zavatra zany satria teny io amen ahony indray no mety asolafaka anareo am'izany manomboka eto tena mazava tanteraky io hitanareo eny ary zany no antony mahajamba azy ireo toy nisy tamin'ny andro na teto tany any kristy ola to zay ihany nasolafaka azy ireo oreo belzebuba izy hitan'izy ireo fa vitany io de oreo izy io de tsy hafa noho ny teraka tafijagajagana karazan'olona fahafa iterany deomiatsotro zao izy samaritany viany manana deomia ka zay no avitany an'io o jesosy mamela anareo any am'izay eny miatsony izy ireo ny tenin'andriamanitra sy ny asan'andriamanitra ho fanahy ratsy hoy izy mamela anareo any am'izany fa ho tonga ny fanahy masina ndray androany ka teny ray monja noerana zany dia tsy azahoana famela-keloka mihitsy na am'izao taranaka zao na amy taranaka hoavy amin'io andro lehibe io tsy azahoana famela-keloko zany koa hitanareo fa efa voasoratra mazava ao amin'ny soratra masina zany koa rehefa tonga eo amin'io andro io ny olona na toy inona mahamanatsaina azy na toy inona be any anara-piangonana eky ambanany dia voaheloko zany tsy maintsy voahelika izy ireo nanao blasfemi ny fanahy masina niatso an'izany olirolera na zavatra hafa mitondra anaran-dratsy na nto zany fa nizakan'izany hatrany ny fiangonan'andriamanitra na de paoly azy teo anatrian'ny agripa hoy izy araka ny lalana antsony izy ireo hoe fitokoana zay midika hoe adala no anompoko ny andriamanitra ny rasako ity manampaizana lehibe ty ny tonga teo amin'ilay toerana hoe araka ny lalana antsona hoe fitokoana nahoany voaseho taminy zany io andriafo niatana teo anoloany ihany nanao hoe zany jesosy lay andriamanitra lehibe tany anefitra niaraka ta mosesy za lay izy ka sarotra ho anao ny anipaka ny fanondronany nijoro teo ary paoly fantany fa teo ambavanozany ainy nefa ozy araka ny lalana antsony izy ireo fitokoana no anompoko ny andriamanitra ny rasako zay ny antsony an'io satria voambara taminy io tamin'ny alalala fahamarinana lehibe ny amy maizy any kristy ary am'izao androzao ho ny olona anara-piangonana io jesosy kristy zany lay fahaterany indray voambara ao anatinareo ka tonga lohany izy sady afaka aneo ny teniny ka ny zavatra rehetra nampanantenanao an'izao andro faran'izao dia azo no tanterany amin'ny alalan'le vatany rehefa miasa izy amen fa tenin'andriamanitra tonga voaseho tsotro zao io mareo eny ary tahaka ny tamin'ny androny kristy andriamanitra mihitsy no miazona ny fanalahidiny io fanambarany kristy io
inonareo zany tsy afaka hitan'zany mihitsy ny sekolin'ny teolojia lazan'io jesosy raha tianareo vakiny zany eto ny Masoda Matio 1:5 sy 7. deranao aho raha eo Andriamanitra ny lanitra sy ny tany fanafeninao teo mason'ireo endry sy manan-tsainy zany fanambara kosa tamin'ireo zaza madinika te hianatra. Hitanareo tsy rarahiko jereo reto manampaizana tamin'io andro io reo jiosy reo olona tena mahafinaritra ny rafi-piangonan'ny fariseo sy ny sadiseo sy ny herodianina sy zay mety nisy teo. Hitanareo reo rafi-pivavahana lehibe rehetra reo no lazany Jesosy hoe jamby ianareo mitarika jamba. Marina ny lazany Isaiany aminareo manatsofina ianareo fa tsy mandresy maso fa tsy mahita satria tao amin'ny fanano lazany Isaiany io dia ilay Andriamanitra ny lanitra no zany no nanajamba ny masonareo arak'izay nataony evanao taonareo ekenareo ny lafiny ara-tsaina nefa tsy misy fantatrareo ny amin'ny fanan'Andriamanitra no zany tsy samy ilatsaka ny akady va izy reo na lay mpitarika na lay jamba ihany koa iary ilatsaka ao ny jamba sy ny mpitarika satria jamba ihany koa izy latsaka ao ny mpitarika zay jamba mpitarika jamba samy ilatsaka ny akady izy roa ary Andriamanitra ireriny miazona ny fanalahidy toy zany ihany naseho amin'ny tao amin'ilay soratra masina vao novakiko teo tamin'ny lazany hoe ataon'ny olona ho iza moa azy zanak'olona dia ho Petera ianao ny Kristy zanak'Andriamanitra velona hoy sambatra ianao ry Simona zanak' Jona tsy ny nofa mandranona ny eo anao zany fa ny raiko izay ny an-danitra eo ambony fanambarany irery ihany no ahoriko ny fiangonako rehefa vadiny fiainatsita tsy haresy azy. Hitanareo ankehitriny hitanareo ve tsy misy sekoly ary no zany tsy misy teolojianina tsy misy mpampianatra baiboly any amin'ireo sekoly ka mahafantatra na inona amity tsy afaka fantatra ninina amity izy reo tsy hainy atao ny alala zavatra mikasika an'izao nafenin'Andriamanitra ny dikany dia ny fahafantarana an'ity tamin'ireo mpampianatra voafantana indrindra sy ny hafa rehetra fa raha manokana isabatan'olona eo amin'ilay olona io izany hoe Kristy voambara eo aminy ary hoe ianareo voambara tamiko izy nefa le fiainana navoaka ny Kristy tato amin'ny baiboly lay fiainana tao aminy ka tsy mamoaka amin'ny maizy azy ao anatinareo dia diso zany ny fanambarana voarainareo. Raha asiko aina voatavo ny ao amin'ny ainy azo poara dia amo voatavo zany ny voany no ahafantaranareo azy teny zany mihitsy raha lay nisy voalohany mamboly azo ianareo voalopoka iray dia mamoaka salom-boalopoka zany fa raha mamo voalopoka lay sampany mitsiry voalohany aveo mamo voasary makinana manaraka mamo poara manaraka mamo pomany anankiray misy resaka grefy natao teo amin'io fa samy mamoaka an'izay ainao amin'ny avy samy hitondra ny ainy manokana ny anaram-piangonana tsirairay fa raha tahiny ka mamoaka tsimokafa lay voalopoka nisy voalohany dia amo voalopoka to lay nataony voalohany io ary raha lay ainy Jesosy Kristy no mamoaka vatany pily vaovao ndray dia hitondra votony nataony lay nisy voalohany io anoratra bokin'ny asa izy reo aoriny zany satria hitovy io ainy aray ihany. Hitanareo ve ny tiako ambara tsy hainareo atao ny sitaka amin'izany fa ny any Kristy ao anatinareo io natsofoka atao anatinareo tamin'ny alalan'ny fany masina mihitsy izay mivelona amin'ny fiainany amin'ny alalanareo jamba mitarika jamba maro io fa Andriamanitra irery no miazona an'io fanalahidy io tsy misy teolojianina afaka ilaza aminareo tsy fantany zany na fenina azy ireo zany tsy misy fantany mihitsy ny amin'io reo sekoly ary raha hoe nareo manana mari-pahaizana ny amin'ny lalàna dia tsy misy ataonareo afa-tsy hoia inoko fa eo amin'Andriamanitra so an'izay tena pino midiky zany fa tena nalalavitra be nareo niemitra tsotra zao tsy amin'ny fianarana no aizana an'Andriamanitra tsy ny fomba miavaka fanazavana an'io no ahafantarana azy amin'ny alala fatsorana sy ny fanambarany Jesosy Kristy eo amin'izay olona doto indrindra no ahafantarana an'Andriamanitra. Hitanareo tsy ny teolojianareo fa ny fanambarany Jesosy Kristy eo ambony vatolampy io no ahoriko ny fiangonako tsy misy vatolampy hafa ekeny tsy misy zavatra hafa ekeny tsy ny vatolampy hafa romanina tsy ny vatolampy hafa protestanta tsy zay sekoly hafa tsy misy zavatra hafa fa eo amin'ny fanambarany Jesosy Kristy amin'ny alalan'ny fahaterany indray irery ihany ao anaty ao no aterahany ka ny ainy mihitsy no atsofiny ao ary maty ny fiainanareo fa ny ainy Kristy no mamoaka ny tenany amin'ny alalanareo sady lohany eo amin'ilay olona izy dia hitan'izy ireo fa lay ainy mihitsy amin'ireo asa sy famantarana sy fahagagana zay nataony no manao toy zany amin'ny alalanareo ivelan'izany tsy eo amin'izy ireo akory ny antsona dia kely azy izy ireo fa miseho ihany lay fanambaran'Andriamanitra lehibe ny fahabangano io fanambarana io no antony ahitantsika fisarahana maro isan-karazany tokoa eo anivontsika feno fanimbazimbara tokoa fisarahana maro tokoa no misy eo anivontsika satria bangano io fanambarana io ny olona hitanareo fa banga eo amin'izy ireo io fanambarana io dia ireo mpampianatra Paoly taoriny ilay fanambarana lehibe voarainy amin'ny Kristy hoy izy ao amin'ny Korintana voalohany toko faharoa manana antoka hoe voavakinareo zany ho anareo mandray an-tsoratra jereo hoy izy tsy tonga teo aminareo tamin'ny fahendrena mihitsy jereo ty lehilahy nanam-pahindreny ty jereo ty lehilahy nanam-pahaizany ty
tsy tonga teo aminareo tamin'ny teny marevaka mihitsy aho. Kortianina voalohany toko faharoa, ny Kortianina voalohany. Iriko ny eny andeo vakiny io ahoana anana fotoana kely venareo mba kinadininy ray naroa fotsiny tiako fotsiny amakany mba ahafahanareo mba tsy tonga nareo iko ka amelanareo na de zay mian'oranapeo aza iverina amin'io eny mba ahafahany manao zany. Kortianina voalohany toko faharoa. Ino eto ty apôstôly lehibe ty Paoly lay mpanompon'Andriamanitra nanam-pahaizana. Andeo jeresika eto za Paoly raha tonga tany aminareo de tsy tonga tamin'ny teny fahendrena marevaka raha nitory taminareo zava-miafina zay an'Andriamanitra tsy nilaza mihitsy hoe zany mpampianatra ranona hitanareo fa ninitsy nafantatra zavatra hafa teo aminareo aho afa-tsy Jesosy Kristy indrindra fa izy voombo. Ary za raha tany aminareo dia azony fahalemena sy fatahorana ary fagovitana be. Ny teniko sy ny toroteniko dia tsy tamin'ny teny fahendren'ny olona mataona fa tamin'ny fanehoany ny fanemasina sy ny hery tamin'ny hery. Hitanareo eto fa zay ny filazantsara. Hitanareo o Jesosy mandehana katoria am'izao tontolo zao ny filazantsara. Tsy nilaza izy hoe mandehana mampianatra ozy mandehana torio amin'ny fiteny hafa asehoany hery fa reo famantaran'ireo no anaraka azy ireo tsy havitsy zany raha ny fampianarana fotsiny tsy maintsy ilay fanahy mihitsy ny maneho an'ireo famantaran'ireo. Hitanareo eno zao mba tsy horenan'ny finoanareo amin'ny fahendren'ny olona fa amin'ny herin'Andriamanitra ihany. La hitanareo fa nianovany olona tsy ny fahaizako manazava azy amin'ny hoe efa niova izy nefa tsy miova izy. Raha zay no ataoko dia maneho amiko zany fa azo antoka fa raha misy olona milaza an'izany amiko dia aneho amiko io fa tsy hanana ny fanambarana de le fanambaran'Andriamanitra anankitelo. Hitanareo eny aby anefa amin'ny fahalemena amin'ny efa matanjaka zay fa tsy fahendreny zao tontolo zao fa na ny mpanapaka zao tontolo zao zay olona mialevona fa milaza fahendren'Andriamanitra zay ka zava-niafina. Hitanareo fa lay zava-miafin'Andriamanitra anankitelo io de fahendrena zay nafenina sady voatendrin'Andriamanitra ho voninahitsika talohany nanaovana zao tontolo zao. Ary tsy nalala zany ny mpanapaka zao tontolo zao na mpisorona rebe araby azafady nareo hafa tsy nalalany amin'io fa raha nalala izy de tsy nomboany tompony voninahitra. Hoy nareo disanao mety raha milaza hoe raby sy mpitoro teny izy ary nanombo azy. Toy ihany zany asika vakeny eo eny azo toizana fa mba hananana fotoana satria tsy misy afa-tsy mbola tsy tara zao kanefa maro ny tokony holazaintsika eto raha manampy atsika ny tompo koa ny fahabangany io ary fa Paoly ilelana anapahaizana ambony io tsy niezaka mihitsy izy ny ampiseho ny fiteny teolojika ny ambony teo amin'ny olona ny keny ampanetretena ny tenin'ny tompo ary ny velomany ny teny ka lasa voaseho tamin'ny alalan'izany. Velona tamin'ny mpamendrehana tokoa izy ka nahatonga azy ireo nahitan'i Jesosy teo aminy ka nahatonga azy ireo mihitsy nitady mosarany alainy ary apetrany eo amin'ny marary. Zany ny fiainan'i Kristy. De reo lazainy sasany eny hitanao fa Eli nanao an'io efa ely zany napetrany teo ny teny fa tamin'ny andron'ny Eli io. Eny zay ny feritreretan'izao tontolo zao ny pretra manampahaizana sy ny sisa re fiangonana amin'izao andro zao zay ny feritreretan'izy ireo fa ho an'ny mpino afa ny fahalalàn'izy ireo. Hitan'izy ireo fa lay fanambarany Kristy tao amin'ny Eli ihany no teo amin'ny Paoly zay naneho karazana fiainana iray ihany satria mpaminany izy. Hitanareo nilaza zavatra hitranga raha teo zay nisy araka zany izy ary fantatry izy ireo fa fanondron'Andriamanitra ny mpaminany zany de fantany fa mpaminan'Andriamanitra io tsy azonareo zokizona hiala amin'ilitsy izy ireo fony nahita Petera nilaza zavatra hitranga raha teo ka nisy izy ireo de nanao hoe avelao fotsiny ny alo ny andalo eo amiko. Amen. Zany ny fiangonana izy ireo ihany mino an'io zany mihitsy voambary io amin'ny latsa ve Paoly hoe noho ny ananako maripahaizana ny amin'ny lalàna sy ny sisa dia mino azy izy ireo tsia ozy no adinoko zany rehetra zany ny fahendren'ny olona ozy efa maty aho fa fantatro amin'ny herin'ny fitsanganana tamin'ny maty izy de zay no nahatongavako teo aminareo niaraka tamin'ny fanehoana ny herin'Andriamanitra. Ino zany manao an Jesosy Kristy ho tsy miova masany io ary marak'izay reo asa nataon'i Jesosy ihany no nataon'ny Paoly ka nahita an'Andriamanitra izy ireo fa le ray lehibe naneo tena natao amin'ny roa miafy no naneo an'izany tamin'ny Paoly ary ino izy fa empanehoana an'izany ray ankehitriny fa tsy niova izy tamin'ny taona rehetra reo mandriamanitra azy anankitelo omaly sy anio ary marak'izay. Ino zany lay mpanafitra ao amin'ny fiangonany amin'ny malohany ao amin'ilay fanjakana ho avy. Amen. Hitanareo ve zany tena tanteraka tsy misy toy zany. Mario ny fanemasina irery ihany no mpanambara ny fanambarana avy amin'Andriamanitra ny amin'ny Kristy. Tsy misy sekoly mavity zany tsy misy mpampianatra mavity zany tsy misy olona natoinina fianarana natoinina mampivavaka azy sy ny hafa koa tsy misy olona mavity zany
afaka mely mafy ah eto finy kristianina nateraka indray eto atsangano ny tanana zay feno ny fany masina eny ary anoy ary sika tsara zany mario eo am'izay voatendry raha teo ihany no anaovany anio tena mariny zany zay rehetra nomeny raha ihany no anatona ary tsy misy mahay manatona raha tsy efa nomeny raha ia izy hitanareo zereo reto mpisorony reto fa nanao hoe belzebuby lehilahy io mpanao atsarana de miny ah fa lay vehivavy kely ny renireny teny efa nanambadinenina efa nanambadindimy izy ary lay fahenina ny toerany ary hoy jesosy andeha tsoy vadinao ka makanesa saty hoy izy tsy manambady ah hoy izy eny efa inenina nanananao efa indimy nanananao sady tsy vadinao lay toeranao ankehitriny hoy izy io tompoko ino zany namely an'lay voy io azavany io raha namely an'ireo mpisorona zany o reo mpanao atsarany ty lehilahy ty hitanareo fa tsy nisy aina tao safiotra io atreo am'izay takatry ny rafi-pivavahany any nefa de maty avy eo tsy mba safiotra nefa ty vehivavy ty hoy izy tompoko hitako tazaky ny famirapiratany atsaranyireo maso ny tolagaga ranomaso teo amin'ny tavany hoy izy tompoko hitako fa mpaminany ianao ny andry ny mesia fa raha avy ny mesia dia anao an'izao zavatra zao izy ilazany zay zavatra zany aminay hoy izy zany hoy izy tompo nilaozany siny ino izy e andeha zaza roa lehilahy zarony zay nilaza tampoka an'ireo zavatra eo ino zany namely an'ilay voy io azavany io taolay ainy nivoaky zany to zany koa am'izao andro zao ilaza nefa teolojianina hoe andraso kely aloha eto hojereko raha zao zao pastora mody laza fa ina no idiran'ny pastora mody am'izany am'izao andro zao nivelona tamin'ny andro ny pastora mody fa tsy ankehitriny zany tokoa nivelona tamin'ny andro ny lutera fa tsy tamin'ny andro ny wesley nivelona tamin'ny andro ny fa tsy tamin'ny andro ny pentekotista nivelona tamin'ny andro ny pentekotista saingy tena lafitra anty izy reo ny am'izao oro zao eo amin'ny ora farany sika zany tokoa ny rafi-pivavahana sy ny fangaroaro dia manapirofo fa tsy ao zany mbola tsy voamarina araka ny tokony ho izy ny teny fa araka ny heriny fotsiny reo vo anara-piangonana nanao anara-piangonana izy reo ary nafangarony tamin'ny tena varany ny voany adratsy matsilo de maty avy atrany ho adratsy matsilo ny vokatra eny hoery sy amiana eny miverina amin'ny indray maty avy atrany de niasa savavao izy reo ka namerina indray nambony volotena izy nefa nipotra ny sasany ka nanepotra an'io laza nefa andriamanitra aveo fa am'izao any faran'izao no amoahany vahoaka voasasany rany sady voatendry raha teo ny oeo tsy maintsy oeo izy reo lazany andriamanitra fa zany no anambara fa ny tena famantarana indro a ny malaka efatra fanao inony zany ampody indray amerina n'io zavatra lehibe nampanantenany io amin'ny andro farany hitondra an'ilay fanambarana inona ny tokony ataony ny malaka efatra ampody an'ilay finono reo ray eo am'ireo zanaka hitanareo mariny zany hitondra zavatra mitovy lay andriafo teo ihany no miverina tsehatra famantarana raha ihany fagagana raha ihany jesosy raha ihany ka mahatonga azy ho tsy miova hitory azy ho tsy miova anamarina fa izy ny tsy miova ho malisa an'io ary mandrakizay onerako ony tompo ny taona rehetra lany ny kankana metodista ny kankana spanga batista sy katolika sy reo kankana rehetra nihinana ny finoana teo io mandra-patonga zany ho sisany anara-piangonana ka tsy nisy votavela intsony tao nefa onerako indray ony tompo ny taona rehetra inona ny famantarana sy ny fagagana rehetra nataon'izy reo ankilabao ampidito amin'ny ho azy voalohany indray zany sady onerako io ony tompo mpaminany voamaro ny mpaminany io tsy maintsy ho tanteraka ny teniny amen ny fany masina irery any no mpanambara ny fanambarana avy amin'andriamanitra ny amin'ny kristy fa zay nisy tamin'ny taona rehetra tsaro fa tamin'ny taona rehetra izy ny aviny ny tenin'ny tompo mpaminany rery any mariny zany tsy zany ve ary tsy maintsy voamarina aloha lay mpaminany tsy noho izy milaza tena ho mpaminany fa noho izy teraka mpaminany sady voapirofo ho mpaminany tena araka ny teny zay rehetra lazainy sady mitranga zay vo ikena ny hafa rehetra hitanareo zay indrindra amin'ny alalan'ny fany masina irery any miaviny ny tenin'ny tompo hoy ny baiboly reo razana fahiny dia natosiky ny fany masina eny anoratra ny teny jereo jaona mpanao batista dia tsy nahafantatra mihitsy any jesosy raha tsy nanondro azy ny fany masina tsy zany ve jaona mpanao batista lay mpaminany lehibe no nanatona teo ka nanao hoe misy anakiray eto anivinareo am'izao fotao zao misy lehilahy mitovy amin'ny rehetra ihany eto io ny zanak'ondrin'andriamanitra ho jaona koa nanambara manambara hitako ny fanan'andriamanitra ny fany masina nidina avy tany an-danitra tahaka ny voro malalaka ny toetra teo amboniny de nisy feonana hoe ty ny zanako malalako zay sitrako inona nisy teo hoy ny fany masina zany onondro azy zay ny fomba tokana lalanareo azy ankehitriny ny fomba tokana andraisanareo an'ireo fanambaran'andriamanitra anankitelo de amin'ny alala ny fany masina ary ny fomba tokana isiny zany de noho ianareo voatendry raha teo ny ahitan'io raha tsy zany de tsy ahitan'io mihitsy ianareo
raha tsy voatendry raha teo nahitan'io ianareo de tsy hahitan'io mihitsy satria mety amiratra eo azavany io nefa de analafitra sy animbazimbany ianareo ka nazavan'izany araka ny fandiniana ra-tsaina mba handavana azy nefa andriamanitra tenany mihitsy no maneho ny tenany sy manam-porofo an'io eny saingy raha tsy nomena anareo nahitan'io de tsy hahitan'io ianareo tsy nilaza mihitsy andriamanitra hoe ifidy an'ity ifidy an'ry fa efa fantany noho ny niatony nahafahana nalendry raha teo de noho izy tsy manapetra sady fa fantany rehetra tsy manapetra izy ka zay no antony hahafantarany zavadrehetra fantany ny farany ka azo ny ambaratra amin'ny voalohany farany andriamanitra izy raha tsy vitany zany de tsy andriamanitra izy zany mihitsy tsy manapetra izy eny ary tsy ho nalala azy mihitsy jaona tsy tompoko raha tsy nanondro azy ny fany masina hitanareo ve ny fomba nafenan'andriamanitra ny zava-miafiny am'izay manam-pahaizana ambony sy ny sisa jereo fa nitsirairay tam'ireo olonareo tsotra tokoa ny fomba nambarana an'izany eo am'izay nitendreny raha teo ny ahitan'io jereo ny teo nijoro teo sasany saingy tsy nahita n'ilay vory malala akory na nandre feo akory satria nalefa manio vo voatendry raha teo ihany zany voatendry raha teo azo antoka fa voatendry raha teo io Isaia 27 taona talohany naterahana nampiakatra azy ao ambony reo tavampendresan'olombelona ny fanahy ary izy njany misy feo miantso ananevitra amboary ny lalan'ny tompo ary ataovy ko raha nahitan'io Isaia tsy afaka hitany toy izany koa ve malakiany amin'ilay mpaminany farany voatendry raha teo fa izy no namarana an'ireo mpaminany rehetra tao amin'ny testamenta taloha de ny amin'ilay mpaminany lehibe misy eo amin'ny fiafarany taona hitanareo lazainy fa voatendry raha teo izy io azo antoka fa zany izy nahita azy koa malakia o jesosy raha afaka andray azy ianareo de izy lay voalaza hoe aniraka anirako eo anatriako aho malakia telo anamboatra lalana eo aloha hitanareo azo antoka fa voatendry raha teo ny ahitan'io afatr io izy tsy magaga izy raha afaka nitazandavitra ka nahita ny vidinany vory malala io de io azavana niaraka tamin'ny Israely tany alefitra io tonga nidina teo fa andriamanitra mihitsy nana hoe ity zanako malalako zay sitrako menana tonga iray tamin'ny olona andriamanitra vavolombelona manambara o jaona nahita azy lay zanaka latokany ray vavolombelona zany amen zay ary le izy ny fahatsorany fahalay antitra mpitoroteny ny rainy teolojianina lehibe ny rainy ainareo tsara navita sekoly to hoe iverinao amin'ny anaram-piangonany rainy ny fahitana azy saiko tsy zay sitrapon'andriamanitra fa nikazikazy tamin'ny naterahany andriamanitra ary nandray ny fifany masina izy telo volana taloha naterahany zany mihitsy rehefa tonga tany Maria efa enimbolany jaona kely teo tao akibony reny nefa mbola tsy nihetsiky reo ozany kely ary natahotra Maria mitombo reo ozatra kely saky tsy tsapany mihitsy ny fahavelomany Elizabeta reny rano marina fa rehefa tombo Maria ka namiana azy nanoloka azy tamin'ny tanany nametra tanana taminy hitanareo ka nana hoe resaka tamiko andriamanitra fa anananaka koa efa nivady ve anao sy Josefa tsia ry Maria ahoana nisiny zany ny fany masina no analoko de zavatra iforona atao anatika ary anarany ataoko hoe Jesosy fa ho zanak'andriamanitra izy ary voavoatony ny teny hoe Jesosy nanomboka nietsika tamin'ny jaona kely ary nika sy nitsambikibiki natao akibony reniny ozy isaorana reny tompo andriamanitra fa aviazanao tongavany reniny tompoko ny reniny tompoko ola aviazanao tongavany reniny tompoko satria raha vao reniny sofoko ny feo ny fiarabanao de nibitaka ny zazato akipoko noho ny afaliny tsy magaga raha tsy nilainy ny seminera sy zavatra apiditra fampianarana hafa hoanina zavatra fa nanandanja tokoa ny asany olona avy tany anefitra io nakany anefitra izy ary niandry niresaka tamin'ny andriamanitra tany eny nanambara taminy eto ndra le fanambarana fa olazako anao hoe izy io mpaminany ianao aminao ny avin'ny teny fantatrao ny maizy anao tsy maintsy tonga ianao mamaly ilay fanontaniana tamin'ny alahy teo zany tanareo fantatrao ny maizy anao ry jaona nefa mangina ihany azy amlaza ninninina mandehana any ary efa hitanao io anankiray io de sy famantarana ho tonga avy any an-danitra tony ny azavana izy vory malala idina hoino izy rehefa mahita azy ianao zay no natonga ny jaona rehefa nidina tao anaty rano Jesosy ny andrandra izy ka nahita ny fidinany vory malala de nanao hoe idro ny zanak'ondrin'andriamanitra io no izy io lay anasitra ny fahotany zao tontolo zao nidina nakeo amin'ny avy an-trano tao anaty rano Jesosy ny fanena ny fijeriny jaona sy ny fijeriny Jesosy azo atao hoe prala ihany izy ireo raha araka ny nofo fa pravavy Maria sy Elizabeta ny fanena ny fijeriny izy ireo fa andriamanitra sy ny mpaminaniny teo amen joro teo o zany izany tokony ataonao batisy nahoana ianao ny makaty amiko o Jesosy ekeo ihany ny anao zany ankehitriny tsaro fanena tanteraka ny fahamarinana rehetra ny mety amintsika nahoana nataony jaona io satria fanatitra izy teo mpaminany jaona ka nahalala fa tokony ho diovina ny fanatitra alohan'ny hitondrana azy de nekeny ny anaovany an'io nataony batisy izy ary efa natao zany indry fa nisokatra ny lanitra ola
ary nidina teo ambony ny vony malala io de nisy fenana hoe ity ny zanako malalako zay sitrako onenana zao no amin'ny fandikana King James ao aminy sitrako onenana ka navadibadikareo toy iny zany de mitovy ihany onao na io ny zanako malalako zay sitrako onenana na ny oninao zay ametranareo azy mitovy ihany eny ary hitatsika ary fa vombara taminy zany tsy nandriany eo mihitsy ny sasany zay nijoro teo ny fanahy masina andreriany no manambara zany toy zany koa rehefa nanambarany tenany tamin'ny Paoly izy vovoatendry raha teo afy io nandehandeha teo Paoly mety nilaza izy hoe raha voasambotra io andiany io de ho triaritriariko satria zany mpampianatra Saoly teo amin'ny Gamalelany na bea avy eo mody biblika nany hafa koa eny za manam-pahaizana fantatro no lazaiko ho triaritriariko io andiana olirolery io fa ambarako anao ray masina ambony ome ho analana kely fotsiny ah dia ho samboroko avokoa re mpitabataba enireo iresaka momba ny fanasarana avy amin'Andriamanitra rehetra io ho fananatsika zany nataony apôsy zany de ozy lasa fa tamin'io andro io oh la teo amin'ny 1 atoandro ny nisazavanana miratra teo anatrehany de lafo tamin'ny tany izy nahoana vovoatendry raha teo io ho Andriamanitra zano ny fidy azy ie asehoko azy ny abetsahany zay tsy maintsy aretany hoan'ny anarako andefa azy hoany amin'ny jetilisa sady ampetry azy amin'ny fomba rehetra mety ahafahany mietry kanefa hitondra ny anarako izy nakany ary Paoly mandrapatonga an'ireo fahaizany ara-pivavahana rehetra niala taminy tananefitra lavitra tany telo taona sy tapany nakany arabisy mandrapahalalany ny teny ary izy lasa teny de lasa mpifatry izy raha indro faniverina teo sady voarojo ny fitiavany niala ny fahatsapany seminera rehetra nananako mpifatro Jesosy Kristy amen ry Filemona ralato mpifatro Jesosy Kristy zay lazany ihany no azoko tenenina sy ambara mila mpifatotra Andriamanitra am'izao andro zao tireo zay manao ny tena no mpifatotro ny sitrapony de ny teniny zay no na izy amin'ny Paoly na toy inona maro ny fampianarana ara-tsaina voarainy tamin'ny fanambarana no nalalany an'Andriamanitra zany mihitsy tsy misy idira ny fahaizana intsony eo rehefa tonga ny fanambarana de lay vatolampy renany fiangonana zany mihitsy maro fa vovoatendry raha teo io ny fanahy masina rery ihany no maneho aminareo hoe izy tsy misy olona mavity zany fa raha izanaka ny fanahy masina sy ny hafa koa no anehoany izy ireo anio aminareo hitanareo fa ny fanahy masina dia anambara azy ho tompo Andriamanitra ny lanitra tonga voaseho zay ny marina oh zany izy marina eto tsy reo mpaminany na reo mpanjaka na ny hafa mihitsy fa teto tena sambany Andriamanitra no voaseho raha teo amin'ny Kristy tao amin'ny fahafenoa ny fomba n'Andriamanitra arabatana tao amin'ny nofin'olombelona zay le fanambarana oh la irandiny ray ho anareo eto ravo reo firenena ny fony Israely zany ve le famantarana efa nolazainy ny mpaminany ny fiangonany jetilisa ao amin'ny anara-piangonana voaisa ny andro izy ireo feny fahoritsainy verena ary niako eo am'izay anareo voaroka avy tamin'ireny ianareo akaiky ny andro fanavotana resy ny tahotra ny fony olona saron'ireo redirediny Hollywood rehetra ataon'izy ireo zany toy ny tovolahy kely misioka mamaky fasana amin'ny alina hitanareo ako ao feno ny fanahy ny fanilonareo adio sy azava ny andrandra akaiky ny fanavotana anareo mandanga ny mpaminany sandoka lavin'izy ireo ny tenin'Andriamanitra io Kristy Jesosy io no Andriamanitsika marina zany ty taranaka ty de manilika ny fanambaran'Andriamanitra fa isika mandeha eo amin'ny diandreo apôstôly akaiky ny andro fanavotana resy ny tahotra ny fon'ny olona ako feno ny fanahy ny fanilonareo adio sy azava ny andrandra akaiky ny fanavotana anareo raiso ny fanambarana rahalahy ty taranaka ty de manilika ny fanambaran'Andriamanitra hitanareo zay no ataon'ireo mpaminany sandoka ny voly ny ahafantaranareo azy safiotra izy ireo nateraka atao amin'ny rafi-pivavahana raha tokony ho tenin'Andriamanitra de ny fanambaran'Andriamanitra zay manambara ny tenany amin'ny alalan'i Kristy zay teny oh la asika jany leto saingy raha resitsika indray zany rehefa tavaverina raha tianareo nefa misy tianareo toy zany ave miankina aminareo marina zany kely fotsiny andeha fangy ana fa aka fotoana ampy mba hahafanareo izy fotoana elanareo sasatra aoriana izy ty eny ary toy zany ihany maro fa io vovoatendry raha teo io ny fanahy masina rery ihany no maneho aminareo hoe iza mo izy tsy reo mpaminany na reo mpanjaka nananany fa voaseho tao amin'ny nofo Andriamanitra teo lay fahafenonany teo vombara tanteraka sy nampahafantarina zao tolo zao izy ola jereo ny teo amin'ny tendrombohitra fivatare rehefa Andriamanitra mihitsy nanambara hoe io ny zanako malalako
eno izy teo Mosesy ilay naneo lalàna, teo Eli ilay naneo andreo mpaminany, fa izy tonga tsity izy reo ary izy ity zanako malalako, eno izy misy telo voase teo ny lalàna reo mpaminany ary Kristy, nefa izy itino izy ilay Andriamanitra tamin'ny fahafenona dia tsy voase teo amin'ireo mpaminany na teo amin'ny lalàna fa voase tao amin'ny Kristy. Zany izy famindrapony teo amin'ny Kristy na dia fanareo tany an-tranomaizina ny lalàna saingy tsy mahavita nanalanareo tao, fitsaran'Andriamanitra no teo amin'ireo mpaminany ka raha nameloka sy namono anareo noho izany. Marina zany fa Jesosy ny fitiavan'Andriamanitra sy fanambarana mba hampafantatra ny fivoatenin-draha teo fa izy no miantso anareo. Io no izy, eno izy mahafantatra na hampafantarina ary ny fahafenony ny fomba an'Andriamanitra. Voamary ary ankehitriny io tsambarahatelo ny zava-miafina io ny hoe Andriamanitra voaseho, tonga iray amin'ny olona Andriamanitra. Lay lehilahy voaositra Kristy, ino adikany hoe Kristy lay voaositra, dia lay voaositra no sorany fahafenony ny fomba an'Andriamanitra ara-batana. Oh la, ahoana ny salasalan'ny olona amin'io? Lay tamin'ny ampahany fahiny fa nanana azy Mosesy, nanana azy tamin'ny ampahany Davida. Oh la, saingy voaseho izy teto tamin'ny fahafenony m'Andriamanitra azy mihitsy no teto an-tany. Andriamanitra tao amin'ny fahafenony ho faty noho ny fahotan'ny olona mba ahafahany amoaka fiainana no amasinina eo amin'ny fiangonany ka ahafahany lohany amin'ny fahafenona ao amin'ny fiangonany mba hanatanteraka ny fampanantenana rehetra amin'izao andro farany zao, dia izay nampanantenany ho an'ny andro farany. Hitanareo inona no enony eto ao tsara venareo tairi kely ny tenanareo eto, hitanareo jereo inona no antony nanehoana an Jesosy mba haneo an'Andriamanitra. Andriamanitra izy ny ilainy ny ozany fa tsy nisy olona afaka ho faty teo, tsy nisy mpaminany afaka ho faty teo. Andriamanitra izy no Andriamanitra ireo mpaminany, izy no naseho an'ireo mpaminany, izy no naseho an'ireo mpanjaka, izy no naseho an-tantara, izy ilay tokony ho avy, izy no taloha, izy no ankehitriny sady izy no izy amin'izao andro zao. Lay tsy miova masina io ary mandrakizay ho amin'izany tanjony zany no nanehoana azy, fa tamin'ny alalan'io tanjony io no nahefany an'ilay fiangonana ka izy lay fahafenon'Andriamanitra no afaka hanatanteraka ny fampanantenany ten'Andriamanitra rehetra amin'izao andro farany zao. Rehefa tonga lohany izy ny lohany ao amin'ny fiangonana dia ilay misy azy lay toerany ao amin'ny fiangonana ho Jesosy, zay mino aho ny asa ataoko no ataony kio ary anao asa lehibe noho zany azy izy satria za makany amin'ny ray. Hitanareo fa zay ny tanjony, zay lay fampisehoana. Ary eto amin'izao andro zao tia hita olona mahita an'io mazava tsara izy ka afaka melany teny eny Jesosy dia nahita an'io mazava tsara sady tena teraka ho an'io andro io ka nahatonga n'Andriamanitra ho voaseho teo amin'ny fihetsika rehetra nataony fa izy no fanambaran'Andriamanitra. Andriamanitra voaseho eto ary izy dia nanamasina fiangonana iray tamin'ny fanahiny sy ny rany mba ahafahany manambara ny fampanantenana rehetra ho an'izao andro farany zao. Eny hitanareo fa afaka iverina izy ka andray an'izay navelany reto olona sasany reto ankilabao amin'izao andro farany zao ary anambara amin'ny alalan'ny fanahiny masina ny zava-miafy ny tomboka se fito. Hitanareo izy no maneho ny tenany, zay ny tanjony, zay no antony nahafatesany, zay ny dingana faharota amin'ireo fisehoany anankitelo. Voalohany naneho ny tenany taon'i Kristy, avy eo ny aneho ny tenany amin'ny alalan'ny fiangonana ary mitovy ihany Kristy dia teny ka lasa teny ny fiangonana rehefa avela nikorina ho aminy teny. Fa raha ny anara-piangonana safitra no ekeny ahoana no ahafahany teny nikorina ho aminy? Aleviny ny herinaratra ka zay niteraka fipoahana ary tapaka ny herinaratra. Hitanareo fa raha mandeha ara-dalàna ny herinaratra ny tenin'Andriamanitra dia maneho ny tenany zany, reo asa ataoko no ataony koa. Fa isy zany amin'ny andro farany indro aniraka ny eli-paminany aminareo aho ary izy apody ny foniny ny zanaka ho amin'ny finondro iray koa dia tsy maintsy ho avy ny fotoana ahafahany maneho ny tenany amin'ny fahafenon'ny fomba an'Andriamanitra dia ny maha-Andriamanitra azy amin'ny alalan'ny fiangonany ka lohany ao amin'ny fiangonana io. Oh la, ino zany lay lehilahy voaositra teo vahoaka voaositra ny ankehitriny. Oh la, mba apodindray an'ilay ampakariny voaositra sy lay mpapakatra voaositra amin'inona amin'ny fanekena lay no lavy ny Eva sy Adama miverina indray miaraka amin'ny ositra ny teny satria izy ny teniko dia fanahy. Hitanareo voaositra amin'ny teny lay no lavy ny Eva miverina zany ary eketsika. Hitanareo hoe masafitra ny indray to lay nataony Eva mihitsy hoy sy tamin'ny Eva aza manao an'izao aza manao an'ity fa zao no azonao atao zao dia ho satana oh fatatrao fa kanefa nitotika izy ka niaino azy fa tsy hanao an'izany la Eva amin'ny andro farany satria voateny raha teo ny tsy hanao an'izany izy io. Zany mihitsy ho tanteran'Andriamanitra zany, fantany io ho azony zany. Lasa izy fa petipety, izy fiangonana tsy misy petipetina na fiketronana
ijorany miaraka amin'ny hatsarany izy io de nyteniny tonga voseho famataranao an'izao tontolo zao izy io ka izy io no nieveran'izao tontolo zao na ny fomba fijeran'izao tontolo zao azy io de hoe onirolera izy io raha vavolavidavitra io tsy any andiantsika io fantatro zany zavatra tsara zany anty andiany etsy ambony ty izy io misy lehilahy ny laza tamiko ndray andro nijoro resaka teo zay izy inona nanara-piangonana misy anao oya tsy misy ahoana tsy misy oya fanjakana misy a eny ahoana nikambananao ao tsy mikambanao fa teraka ao aminy fanjakana iny zany oya lay vatana miafiny Jesosy Kristy fa fanara ihany nanaovana batisanareo amin'io vatana io teraka tamin'ny fanahany kampikambanao amin'ny fanjakana sika ary tsy amerikanina ny fiainantsika tsy alemana sika tsy zany rehetra zany tsika fa kristianina miorona mafy sady mandeha ao amin'ny fanahy andevony fitiavana lavitry ny zavatra zao tontolo zao sady efa namitsika ny zotsika teo amin'izao tontolo zao de nividitsika io perla lafo vidy io ka sady mamindra ny mamela ny fanamasina maneho ny tenany zay ny tena maizy ny fiangonana zay ny maizy anareo na ny maizy raha mafoteny sika ka manompo an'Andriamanitra amin'ny alalan'ny teniny fa tsy amin'ny alalan'ny zay lazay ny fanekempinoana maro fa lay lehilahy voaositra de Kristy mihitsy teto Andriamanitra no nampafantatra ny tenany fa eto jereo fa eto wow tonga alohany izy Andriamanitra ny voaseho tamin'ny fahafenona tao amin'ny Jesosy Kristy la tsy ambaratelon'Andriamanitra lehibe ny amin'ny fanabarany io azavany ny fanabarana lehibe io de nanajabatrany ny fahendrenty zao toy zao ty tamin'ny andron'i Jesosy Kristy fony teto an-tany izy nanajaba azy ireo zany o reo eny manao ny tenanao Andriamanitra ianao manao ny tenanao mitovy amin'Andriamanitra tsy hoe mitovy amin'Andriamanitra ihany izy fa Andriamanitra mihitsy hitanareo fa tsy azon'izy ireo zany areo am'zany ny sasany aminareo mety ndray andro nisy tsipino reko nilaza tamiko hoe mbola tsy nilaza ny tenany zanak'Andriamanitra mihitsy Jesosy tena nilasa izy azo antoka fa nilasa izy tsy fantatrao fotsiny baibolinao inona nolazainy tamin'ilay vehivavy ty am-patsakana hitanareo inona nambarany azy fantatry fa avy ny Mesia ka rehefa tonga izy de anao an'reto zavatra reto hoy izy zano izy zay miresaka aminao teo amin'ny Paoly sy ny maro hafa koa maro io fa ankehitriny eo amin'ny fiangonana ny mahalohany azy nanajabatrany ny fahendreny zao tontolo zao lay tsy ambaratelon'Andriamanitra lehibe tsy azon'izy ireo zany tsy mazava amin'izy ireo fotsiny tsy azon'ny Satana io tsy misy mahazo an'io ny hafa rehetra fa zay voatendry teo ihany no azo an'io de ny mahiray an'Andriamanitra sy Kristy ataon'izy ireo teny foana izy hitanareo zay mihitsy no ataon'izy ireo maro io fa manaraka ny faharoa Kristy voseho ao anatinareo lay fanantenana ny voninahitra lay Andriamanitra lehibe voseho tao amin'ny Kristy fa ankehitriny de Kristy voseho ao anatinareo andefanga ansika jereo lay tsy ambaratelon'Andriamanitra lehibe fahiny lay tsy ambaratelo lehibe niafina tao an-tsaina no napetraka ao ambonin'ny mpino ankehitriny de lay vatan'ny Kristy zany lay tsy ambaratelon'Andriamanitra lehibe fahiny tao an-tsainy talohan'andrenana zao tontolo zao no tonga voaseho ankehitriny eritrereto zany hitanareo azo kantoka fa tsy azontsika zany eny tsy hitako tsara araka ny tokony ahitako azy ihany koa zany ary azo kantoka fa tsy hitanareo kanefa lay zava-miafin'Andriamanitra lehibe de lay zava-miafina tao amin'ilay Andriamanitra mandrakizay teto no niariary tao amin'ny Jesosy Kristy ka nampitaina ho amin'ny fiangonany lay tao amin'ny fisainan'Andriamanitra fahiny no ao amin'ny vatany Kristy ankehitriny Jesosy no mitovy fitiavana amin'ny fiangonany lay ampakariny bitsibitsika andreo tsy ambaratelo aminy fantatrareo fa misy zavatra lazainareo vadinareo fantarareo tsara eo amin'ilay vehivavy alainareo vady tianareo loatra izy ka lazainareo azy fotsiny tsy ambaratelo ary entinareo anakaiky kokoa anareo izy ka tianareo sisisy fantatrareo am'zany toy zany koa nataony Kristy amin'ny fiangonany hitanareo avelin'ilay lalany tsy ambaratelo izy io reo tsy ambaratelo mihitsy sy reo mpivari tena resahako fa lay vadiny tiako ambara hitanareo eny jereo neto tsy izy ireo noho ny fananany fanambaranany amin'ilay tsy ambaratelo nampahafantarina azy ireo tamin'ny fahasoavany toy inona ny fahasoavan'Andriamanitra ry olona fantatro fa antenako fa tsy heverinareo hoe alefaka eo amin'ny andian'olona manokana fotsiny zany na zao na zato fa lay tsy ambaratelon'Andriamanitra zaraina amin'ny fiangonana rehetra zany raha sitraka izy ireo fotsiny ny andray an'io hitanareo tsy midiky zany hoe za ihany na ianareo ihany fa lay fiangonana zay ezahany idirany de hoe nareo fa nahoana ny afany tsy mandray an'io tsy afaka andray an'io izy ireo lasa indray izy lasa ireo zavatra eo ahoana nafahan'izy ireo andray satria ny lasa say hafa tsy afaka hitan'io izy ireo hitanareo ary laza trany izy fa lasa Paoly mpaminany hoe amin'ny andro farany ny olona de okrina pieboebo tiany fafinaretana mihoatra no fitiavana an'Andriamanitra mpanontolo fo mpanendrikendrika tsy mahompo tsy tiany tsara mpandoka tena mpiavinavina eny manana ny endriky ny tena toe-panahy nefa mandany heriny reny koa de alaviro fa isan'ireny zay misokosoko miditra any an-trano ny sasany ka malasa babony vehivavy adaladala entin'ny filana maro manao sorta manapa-bolo sy ny sisa entin'ny filana maro ka manao hoe tsy mampanino zao adaly reny aza raraina hitanareo tsy mahatratra mihitsy ny fahalalana ny marina
fa manohitra an'izany reo olo reo tahaka anjala sy jambrazy zay nanohitra mosesy vitany manangana fiangonana sy mahavory andian'olona saiko izay mihitsy fa asaony adalana izy ireo rehefa andray ny ampakariny jesosy sy anandratra azy eo ka na hoe io no izy dia andeha iaraka amin'izy io marina zany ho voaseho ny adalana izy ireo jereo neto ny fananana fanambarana ny amin'ny tsambarahatelo zay nampahafantarina azy ireo tamin'ny fahasoavana io jereo rehefa io fanambarana lehibe ny amin'ny zava-miafina voasehy io no nampahafantarina anareo dia afonareo avokoa zavatra zao tontolo zao ankehitriny verina kendray aho mety tsara ny tenenako an'izany satria efa manao anty aho ny oronapeo sy ny hafa mandeha endretreny mandeha maneran-tany ty oronapeo ty hitanareo ianareo vehivavy zay milaza tena fa manana batisa fany masina nefa tsy sany ampitsiry ny volonareo nefa mialohan'ny baiboly zany sady lazainy fa ny vehivavy manana zo ny saraka amin'ny vadiny raha lehilahy raha manam-paboly izy manakajy eo anatrehan'andriamanitra zany hoy ny baiboly raha manam-paboly izy dia mahafabolinahitra ny lohany ary tsy mahamendrika eny hainareo tsara fa tena tsy mahamendrika ho an'ny vehivavy no mivavaka amin'ny volo voety hitanareo manao sorta sy reny pataloha reny sy ny sisa hoy ny baiboly na iza vehivavy ho ianareo manao fitafin-dehilahy fa vetavetana eo mason'andriamanitra zany maloto marekoreko toy ny toerana fisasana ratsy sy maimbo enoeny hitanareo la falotona tokoa eo mivavoron'andriamanitra nefa miezaka ny vavaka ianareo avy eo na n'olotra vavaka nefa manao toy zany tsy eken'andriamanitra zany laviny marina zany fa hoy ianareo andraso kely raha labranama ny testamenta taloha nresanao izy ny tsy miova mahatsy ny oary manak'izay fanambaran'andriamanitra amin'ny fahafenony io raha misy zavatra voalazan'andriamanitra dia tsy azo novany amafisiny io fa tsy ovany no amafisina lalàna fa tsy novany no amafisina melohanao faty zay rehetra mijangajanga fa zay rehetra manamafiny eto mijery vehivavy ilazy sy novany akory ny didy no amafisiny io tsarovy ny andro sabata amasiny zany andro anakiray amin'ny herinandro io nanamafy an'izany izy eto ny fitsaharana dia tonga avy amin'ny fankatoavana ny fanan'andriamanitra fitsipika anampy fitsipika ary didy anampy didy kely aty ary kely ery azony mafy zay tsara fa molitra miambakavaka sy amin'ny fiteny baiko no itenenako amin'ity vahoaka ity ary ty ny fitsaharana ity ny famelombelomana avy amin'ny fanatrehan'ny tompo nefa tsy nety niano an'izany izy ireo ka nanifikivitody lasa nandeha noho ny anaram-piangonany ity ny famelombelomana eny no mafisina ny andro sabata ho anareo sabatista sisisy zany la tsy nivany zany no amafisiny io fanadanadana ny elo ny vavahadiny mba andraisany azy ireo koa hitanareo ankehitriny ny afatra ho an'ny ora farany ny amin'ny antony andavanazy hitanareo ve eny tsy ny anaram-piangonana fa ny fanambarana n'ilay zava-miafiny hitanareo fa tsy ny anaram-piangonana ny fanambarana tsy amin'ny alalany anaram-piangonana no alalana n'andriamanitra ny fanambarana no alalana azy jereo andriamanitra tao amin'ny vatany kristy ary kristy ao amin'ny vatany ilay ampakarina la andriamanitra no tonga voaseho tao amin'ny kristy no tonga voaseho ao amin'ny ampakarina fa toy ny nakan'andriamanitra avy tao amin'ny vatany adama ny vavy ka lavo izy io toy zany nakan'andriamanitra avy tao amin'ny vatany kristy ny nofiny ilay vatany dia ny teniny ka namoahany ampakarina izay tsy ho lavo ny anaram-piangonana na ny fanekempinoana tsy tompoko fa miverina ho amin'ny tenin'andriamanitra madio tsy misy fangaro zay eo andala ampisehoana izy io antenaiko fa azo an'izao zay rehetra lelahna vehivavy miaino an'ity oronapeo ty hitanareo izy no eva faharoa nefa tsy andravy izy ka andotony morona akanjony dia ilay fahadiovana sy fahamasinana manoloana ny vadiny hitoetra eo amin'ny teniny izy na inona mety lazainy olona azonareo ananany io antsika ekomenika rehetra tianareo io na io fikambanana rehetra io ary tsy ela dia anentsika izy ireo ka nakatona ny fiangonana rehetra ho hitanareo zany ka ny fiangonana tontolo zay tsy anaram-piangonana dia ataon'izy ireo fametrahanetana sy ny sisy ka raha misy olona mivavaka ho an'izay olona tsy mikambana ao amin'ilay etsika ekomenika dia hotifirina eo ny eo efa vonony zany io mpitoroteny loteranina mitarika an'izany io no ny teny an'io efa eo mihitsy zany azonareo vakina amin'ny gazetinareo mihitsy marina zany tsy manova zavatra ny lazain'izy ireo fa ijoro mahatoky ao amin'ity hazavanty io fiangonana io efa niprofony zany tany aloha sady mbola ho profony ray zany na dia eo azy io rehetra io tenin'andriamanitra zany ho foana ny etsika ekomenika rehetra sy ny sisy fa ho eo izy io tsy misy petipetina na fiketronana marina zany ijoro eo izy io mario fa andriamanitra no nanleo ny tena tao amin'ilay vatany kristy hitanareo ve eto ny amin'reto zavatra anankitelo mahafinaritra reto kristy ao amin'ilay vatany ny fiangonana no manamarina ny teny nampanantenainy toy ny nataon'andriamanitra tamin'ny alalan'ny kristy izy ao no afaka nameloka ao nanota raha tsy manao ny asany ray ah dia aiza no nadiso ah fa inareo zay milaza fa manao an'io dia nareo anaram-piangonana aseho ihany reto aseho ihanyko zay nadiso ah tsy mesy
aseo izy na diso na famantarany iray monja azy ka efa voalazan'Andriamanitra fa ataony Mesia nefa tsy notanterahiko hoy izy. Hitanareo Andriamanitra tao vatany io ankehitriny ho Kristy reo asa ataoko nataonareo koa. Hitanareo fa Andriamanitra ray ihany. Hitanareo reo asa ataoko nataonareo koa lehibe kokoa azy satria za makany am'ray aritra kokoa eo amin'ny azavana ny fiangonana. Hitanareo manamarina ny tenina mpanantenainy toy ny nataon'Andriamanitra tamin'ireo teny fampanantenany tao amin'ny vatany Kristy de toy zany koa no anatanterahany Kristy an'ireo asany ray ihany ao amin'ny vatany Kristy lay fiangonana. Hitanareo ankehitriny mampafantatra ny zava-miafiny eo amin'ny azo ny ampakariny amin'ny andro farany izy ka mamoaka n'ilay voa efa tao amin'ilay azo tany am-boalohany. Jereo eto mamoaka sampany ray lay azo Luterana. Inona nataony zany? Rehefa nanomboka nitombo lay azo de iny fa nitombo niaraka tamin'izay koa lay voa. Inona no nitranga? Nataon'izy ireo anara-piangonana io de nanatona teo lay mpandratsana ny ray lay mpamboly ka nanapaka an'io maty zany. Nipotra ny Wesleyana nitombo tsara io. Inona nataony? Teo ndray niverina tao amin'ny azo lay voa de nitapahany lay tao amboloboka ka maty zany. Maneho amiko fiangonana anankiray te alala telo amby telopolo taona ny nalalako ny tantaran'ny fiangonana. Aseho amiko raha efa nisy fotoana na toerana ka nahitana fiangonana lasa rafitra ka tsy maty niaraka tamin'izay. Aseho amiko zay toerana natafarina azy irendray raha tsy hoe ny amaro isa sy ny sisa izy saingy tsy misy fifazam-panahy. Hitanareo tsy misy zany. Tsy tompoko vitany aminy. Inona no nataon'ilay namboly azy? Nandalo izy de nandratsana an'io. Hitanareo voany anara-piangonana navoakany voasary makirana nefa azo voasary koa de anoratsaniny io. Ie zay no navoakany zay hatrany. Aiza nefa no misy ny foniny azo eo anivony mihitsy. Fa noratsaniny avokoa izy rehetra eo ka teo atapony mihitsy nisy vota ao amin'ny fakany tao toy ny azo ambolena eo amoron'ny rano velona zay makasitraka ny lalàna sy ny fitiavan'Andriamanitra ao am-pony. Fa ho tahaka ny azo izy salamy voalohany ambolena eo amoron'ny rano velona. Ny raviny tsy mba malazo mamoa amin'ny fotoana. Fa eto misy ary aiza ny mahamasaka fangenany voa eo atapon'ilay azo. Nahoana misy hazavana eo. Amen. Marina zany. Ary eo atapon'ilay azo mihitsy amin'izao andro faran'izao no amoahany an'ilay azo ampakarina. Tsarova eto fa izy lay azo nainy mifamatika amin'ilay taranaka menarana. Hitanareo izy io taranaka io lay taranaka raha vehivavy lay azo nainy atao amisa fandraoany infitra ny tanany ka hanendry an'io azo io izy ireo ary hinana an'io azo io ka ho velona mandrakizay. Fa izy ihany no azo afaka hoanina ka velona nareo mandrakizay. Ny teny ny fiainana. Fa io teny teo io ary ny ten'Andriamanitra no nilavy heva tao amin'ny Saedena nefa indro eto Kristy lay teny fa tonga voaseho ary no tonga teto tany izy de izy lay azo nainy. Inonareo ve zany? Fa Roma inona nataon'izy ireo? Nilainy io voakapa ary teo amin'ny azo ny famenarana no nametrahana azy. Voaozina zay rehetra miatona amin'ny azo ka tonga voaozina ho an'ny taranak'olombelona. Ary tamin'ny alalan'izany eto no namoahany azo ampakarina ka ho azonaina nampidiana eo aminy ndray io de raha lehilahy sy ny vadiny ao amin'ilay saha voninahitra ao an'Andriamanitra tamin'ny alalan'ny teny ray sy Andriamanitra ray ihany zay tonga voaseho tao amin'ny lehilahy sy ny vadiny. Lay azo ampakarina teo ihany ny tafaverina. Mario fa mampafantatra an'io izy. Eny maro tokoa ny eto ka azotsika tohizana tsotro zao. Mario lay azo ny vatany Kristy tao amin'ny saha. Mampafantatra izy eto mampafantatra ny zava-miafiny amin'io azo ampakarina io. Jereo fa navotany Kristy lay Adama faharoa. Inonareo ve fa zany izy? Niverina ny an-trano ao Edena miaraka amin'ilay vadiny lavo zay navotany izy ka miverina ao an-trano ndray. Kristy ao fiangonana amin'izao andro zao zay ampodiny vadiny azy zany. Hitanareo ve ankehitriny ireo zava-miafina anankitelo? Andriamanitra voaseho tao amin'ny Kristy. Kristy voaseho ao fiangonana miaraka izy rehetra mba hampidina an'ilay Adama sy Eva tamin'ny voalohany ndray. Raha lehilahy sy raha vehivavy izay ray ihany avy amin'ny raha sy fanahy ray ihany ary ny hafa koa fa ny fiangonana no rany Kristy amin'ny alalan'ny fanahy satria ao amin'ny rano ny aina de lay batisa ny fanahy masina nanao batisa antsika tao amin'ny vatany zany zay tsy malala fa tsy ny vatany ny nofony ny teniny. Tsy vitany anara-piangonana mihitsy ny ahatratra an'io fanambarany zany. Izy ty ny mahafantatra an'io. Nahafantatra an'io koa Eva saingy lavo izy fa ty anankiray ty mahafantatra an'io kanefa tsy lavo. Voalahatra izy io. Aleloia. Voalahatra ny tsy ho lavo. Tsy ho lavo izy io. Voateny raha teo amin'izany izy sambatra ny olona zay tsy sain'Andriamanitra ny elony. Fantatrareo mpitoro teny ny ambarako fa misy apolo maro nareo mipetraka eto. Hitanareo sambatra ny olona zay tsy sain'Andriamanitra ny elony. Davida Mario fa navotana indray miaraka aminy makany an-trano miverina ho amin'ny fiainana marak'izay ao amin'ny vatan'olombelona
zay mihinana sy misotro mivelona mandrakizay osaia anao trano ny olona ka hitoetrao anao tany mbolopoka ka ihinana ny vokatra aminy tsy anao trano hitoeran'ny olo-kafa izy tsy hoe andovany zany ny ankizy fa hiaraka amin'ny taranany eo izy ireo anorona ny zany izy ka hitoetreo amen tsy anorona izy ary hafa no omana fa anorona izy ka izy mihitsy mihinana amen inona zany lay ampakary miverina miaraka aminy navotana ka hiverina arak'ilay adama sy eva tamin'ny voalohany ray satria nesorona ny fahafatesana mijery todika ny azo fijaliana izy ireo ary mahita fefa voalohany fahafatesana ary ankehitriny ampinono niara-natsangana taminy sika mipetraka ao an-danitra amin'izao ankehitriny zao mijery todika ny amin'izay nanavitra atsika miandry ny fiavian-dra lehilahy mba handeha ho any an-trano miaraka aminy ny tanjon'Andriamanitra anankitelo voaseto amin'ny adama sy eva sy tamin'ny mpaminany rehetra tamin'ireo taona maro dia ny hoe izy lay ho avy izy lay taloha izy lay ankehitriny ary izy lay ho avy ny fampisoana rehetra lay fanambarana ny tenan'Andriamanitra dia adama sy eva miverina indray ao an-trano navotana fa Andriamanitra ny mampafantatra ny tenany dia petraka eo amin'ny seza fiandrianan'i Davida izy zany ve ary izy no anapaka ny firenena rehetra amin'ny temby isy azo eo an-daniny roa ary ho tonga eo ny firenena tsiraray io fanasitranana io dia ho fanasitranana ny firenena ny raviny hitondra ny ajany eo aminy ireo mpanjaka tsy misy zavatra andotona isy zavatra toy zany hiditra eo ary isy hazavana eo amin'ny tendrombohitra ziona na andro na alina ka zay navotana anao andeha eo amin'io hazavana io oh alleluia ny fieritreretana fa tsy angano tantarany zany na fiheverana ara-teolojika fa ny fanambarany Jesosy Kristy amin'ny alalan'ny teniny zay sady mihoatra ny hafa rehetra no hita fa marina tamin'ny taona rehetra ary marina koa zany amin'izao taona zao marina eto zany ankehitriny marina amiko zany marina aminareo zany ary amin'izay lehilahy sy vehivavy rehetra manana zao fanambarany zao amen ary hita fa Andriamanitra mihitsy ny mampafantatra ny teniny ka izy mihitsy ny mampitepo ny maizy azy ao amin'ny fiainanareo fefa mpifatony anareo ankehitriny mpifatony amin'ny fitiavany anareo afaka mieza tontolo zao anibazimbasyana hoe mivoatao azonareo atao mandeha saingy efa mpifatotra ianareo hitanareo afaka anao tahaka ny Hollywood ny vehivavy sasany fa ianareo tsy mpifatotra ianareo amen hitanareo fa mpifatotra Kristy ianareo afaka hifoka ny lehilahy sasany ka hisotro sy hitondra tena ratsy raha tia zany nefa milaza tena ho kristianina diakona mpitoro tena akory azy fa ianareo tsy mpifatotra ianareo fatotry ny tena zany mihitsy mampafantatra ny zava-miafiny amin'le azo ny ampakariny navotany Kristy le adama faharoa miverina ny an-trano mba ampidina ao amin'ilay edena nisy voalohany ka afaka amin'ny fahafatesana sy ny aretina sy ny alahelo ary ny enatra miverina any miaraka amin'ny fiainana marak'izay avy eo eno fa maro tokoa ny olona diso hevitra ny lay fanovana ny olona anaraka ny kristianisma sy ny rafi-pifezany tena dia tsy fisaina anaraka an'Andriamanitra mihitsy ho ianareo hovainay anaraka ny kristianisma amin'ny alalany fifehezan'ny olona zay le izy tsy tokony hisotro izy ireo tsy tokony andanga fantarareo moa fa ny maîtresse ny silamy ianareo fantarareo moa fa ny mpanao mpisampy any Afrika zay mainty hoditra ny fokony dia manana lalàna maresa zay rehetra mety asehon'ny kristianisma efa tany amin'ny fokony Schengen tenako raha misy tovavy mbola tsy manambady amin'ny taona voatendry dia tsy maintsy miala amin'ilay foko izy esorina aminy mariky ny foko makany an-tanàna izy dia mivelona fotsiny amin'izay tondrano ny fiainana azy ary raha alohany anabadiny dia zahana ny mahavirijina azy raha hita ho meloko izy fa nijangajaga tamin'ny lehilahy ray dia tsy maintsy ambarana hoe izy io ary samy vonoina izy roa resiny izy ireo no milaza tena ahoana raha atao eo amin'izay milaza tena ho kristianina zany ho fatiny 750 isanjato ny alohan'ny mpisan'ny andro marina zany na lana vavy fantatrareo fa marina zany nahoana ho ianareo fa madio a zay rehetra mijery vehivavy ilazy dia efa nijangajanga taminy tampony sady ahoana ny amin'izany ahoana ny aminao ranabavy zay maneho ny tenanao toy zany eo anatrehan'io lehilahy io meloka tony nanatanteraka an'io mihitsy ianao hitanareo tsy manino io hoe mataotra ny ilazan'izany ny pastora satria nahoana andaka azy any ivelany foibenina anara-piangonany raha milaza ny marina any amin'io izy safitra izy ireo tsy raisy ny teny milaza ny teny fa marina zany laza Jesosy fa marina zany ary izy no mareo ety fa Andriamanitra no mampafantatra ny tenany tsy zao tsy hoe natao hanovany olona anaraka ny kristianisma amin'ny alalan'ny rafi-pifehezana sika fa amin'ny alalan'ny fanambarana lay Kristy ao anatinareo tony natao amin'ny Kristy an'Andriamanitra tony natao amin'ny Kristy an'Andriamanitra Kristy ao anatinareo fa zay nataon'Andriamanitra atao amin'ny Kristy no ataony Kristy ao anatinareo zay famantarana nataon'Andriamanitra atao amin'ny Kristy no ataony Kristy ao anatinareo tsy mahafinaritra ve zany la tiako zany o Jesosy amin'izany andro zany zao andro zao zany amin'izany andro zany rehefa mpahafantarany ty fanambarany ty dia ho fantatrareo fa za ao amin'ny ray ary ny ray ato amiko za ao aminareo ary anareo ato amiko rehefa tonga voaseho ilay fanambarana amin'izany andro zany dia ho fantatrareo fa za sy ny ray dia ray ihany za ao amin'ny ray ary ny ray ato amiko rehefa tonga ary ny fanambarana dia zao za ao aminareo ary anareo ato amiko zay ary le izy hitanareo ve ireo endrika maro anankitelo
ina no antony mba hampody anio ilatsika anio fa Jesosy dia tenin'Andriamanitra no amarininy zany fa raha tsy teny izy dia tsy naneo teny fa ho telejianina malaza ka ho mesy arak'izay nandrasan'izao tontolo izao mihitsy hitanareo tena nataony izy mihitsy zay koa nandrasan'izy ireo amin'izao andro zao ka karazan'olona afaka andresy any Biligrama na zay mavita manolotora amin'ny rafim-piangonana ka ho tonga aneo amin'ny Batista hoe tsy fantany akory ny zavatra ijoroany zany tokoa zay no andrasan'izy ireo fa ny andrasan'ny fiangonana dia ny fanetretena sy ny famantarana avy amin'Andriamanitra velona Kristy hitanareo tsy teolojianina malaza akory Jesosy fa tajahatony rehetra izy zanaka mpandrafitra zay no nalalana azy hitanareo nivezivezy teo izy fa Andriamanitra hoy izy aoka isany eo amiko ny amin'izay voalazan'ny Baiboly fa tokony ataoko nefa tsy nasehoko afaka anao toy izany koa ary ny fiangonana amin'izao andro zao zay nataon'ny Kristy no ataon'ny fiangonana koa ankehitriny amin'izany androany dia ho fantatrareo fa zaho amin'ny ray ary ny ray ato amiko zaho aminareo ary anareo ato amiko hitanareo mandeha ary anareo mizotra ho an'zio nakaiza ho amin'ilay fanjakana amin'izany androany dia ho fantatrareo fa zaho aminareo ary zareo neto mahafinaritra zao tsy tiako diso an'ity anareo isika rehetra ho anareo mianonoana-peo na ny anaty ala any na zay mety andrenesanareo an'izao eny ony eto fa tahaka ny nanirahandray aho no anirako anareo koa ho Jesosy hitanareo jereo areto lay ray naniraka azy no niditra tao aminy ka nanamarina ny tena no marina satria teny izy ary Jesosy maniraka anareo ihany no mandeha miaraka aminareo sady ao anatinareo mba namarina nio Andriamanitra ray ihany tahaka ny nanirahandray aho ary ny ray ny mamelona no anirako anareo koa ary zany mamelona anareo inona ry izy teny izy amin'ny alalan'ny teny no ivelomanareo tena tiako na reloha hevitra amin'izany ka etory adiny roa mikasika an'io eto eny ny amin'ny fomba ny amin'io mario ary ny ray zay naniraka niaraka taminy izy dia le ray naniraka lay Jesosy naniraka atsika no miditra ao amintsika vetivety foana dia tsy ahita intsony zao tontolo zao fa ianareo no ahita satria zah milaza teny io zah lay olona Jesosy ho eo aminareo sady ho ao anatinareo ambarapatonga ny fataperana zao tontolo zao ireo asa ataoko no ataonareo koa verena ary dia jereo no nataony jereo aveo no ataonareo dia aoka ianareo no ampitaha fa tahaka ny tamin'ny andro Noa dia ho toy zany amin'ny andro iaviny ny zanak'olona ary tahaka ny tamin'ny andro ny Lota raha indro Biligrama moderna sy Oral Roberts fa nidina tany Sodoma ka nitory tamin'ireo Sodomita sy nanajamba ny mason'izy ireo eny tamin'ny filazantsara misy anjely anankiray nijanona teny lavitra teny dia ilay iraka teo amin'ny Abrahama sy ilay andiany voafidy ary karazana famantarana ahoana nataony hitanareo ary ahoana ny antsony Abrahama azy io Elohim Andriamanitra voaseho tao amin'ny nofo maneho Jesosy eto fa izy tena lay Andriamanitra tao aminy no voaseho amin'ny ampakariny amin'ny andro farany la tsy misy farany amin'io fa fanambaran'Andriamanitra tsotro zao mandrak'izay zany mitoy hatrany tsy misy farany mario koa olona tahaka lay Adama sy Eva tamin'ny voalohany talohan'ny nampisarahany ota azy ireo amin'ny fahafatesana Kristy kosa lay Adama faharoa tamin'ny alalan'ny fiainana no nanafitra ny ampakariny tamin'ny fahafatesana ary ankehitriny dia efa eo an-dalam-piverenany ho amin'ilay Edena nisy voalohany ho fampidiny indray ny ampakariny ao amin'ilay fiombonana ka hiveriny eo amin'Andriamanitra tahaka andralehilahy sy ny vadiny ao amin'isa Edena Kristy sy ny ampakariny zany ary Andriamanitra amin'io andro io atony ho an'ny ray ny fanjakana mba ho rehetra ao amin'ny rehetra izy raha mbola tsy miteny izy dia iano ah Davida Kristy Davida mipetraka ao amin'izay fiandrianana ilay mpanjaka ny taranak'olombelona rehetra fa raha mbola mieritreritra izy ireo dia efa fantatro ny eritreretiny eo alohan'ny itenenan'izy ireo dia amaly ah ny ambodisy ny zanak'ondry arakomana ny liona ihinana mololo tahaka ny omby ary arakomana sy andry izy ireo tsy andratra na hanimba ny tendrombohitry masina izy ireo miverina tsara mihitsy ao Edena azo antoka tsy misy toy zany zay ny tanjona anankitelo teo aminy Andriamanitra ampio zay ahafantatra an'io ampio zay ahafantatra an'io eno tsara indray eto raha mandrosy asika miverina amin'ilay Edena nisy voalohany rehefa naterany ary sika dia ny fenona azy hitanareo fa ny fiainanareo ny fiainanao anatinareo tokony hanambara azy ary ny fietsika rehetra ataotsika toy ny manesotra ny ainy azo anankiray ka mampiditra azy ao amin'ny hafa esorina ny aina-poara ary ampidirina ao amin'ny azo-poma dia amoaka poara zany tsy maintsy zay satria ny tsironaina lay aina ao anatiny lay tsy mokaina dia azo poara eny ary tokony hanambara azy ary ny fietsika rehetra ataotsika ananatsika ny anarany zany ve tokony hitondra ny anarany sika ary tsaroa fa ankehitriny sika mahampakariny atsika dia bevokany fanainy la ny fiangonana dia manananaka maro eny bevokany fanahany
tamin'ny anarany, mitondra ny anarany, mitondra ny fiainany, mamoaka an'ireo famantarana ny amin'ny fiainany, zay profony mahalohany azy, profony fitsanganany, maneho fa tsy maty izy fa velona mandrakizay, fiainana mandrakizay io, sady fanamarinana manamarina amin'izao tontolo zao fa velona ho aminy sika. Ahoana no alalanareo anio? Noho ianareo mpikambana fiangonana ve no Kristy mivelona amin'ny alalanareo? Ko de bevoka ny fanahany ianareo ka lasa mpifaritra manoloana ny zavatra hafa rehetra. Voazony ianareo, la ao amin'ny filazantsara, voazona ao amin'ny teny, ary tozany koa zay rehetra zanaka teraka reo, satria mpifaritra ianareo, tsy afaka hijangajanga ianareo satria efa bevoka. Voninahitra tsy afaka makao zany, efa mikatona amin'ny hafa rehetra ny kibon'ainy, efa azy ianareo no ny fanendrena raha teo, velonainy vo io, tsy afaka hititrao ny momba zao tontolo zao. Tena tsitsika nijanona amin'io adiny ray. Azoko antoka fa efa azonareo, hitanareo, any Kristy ary azy rery any, efa vitany amin'izany, efa ao lay vo. Lay vo de efa ovina nanaovana azy tao taloha nandrena zao tontolo zao no nanendrena atsika ho amin'ny fiainana mandrakizay. Ka raha vo mikirina lay mamelonaina, nefa teo lay vo nisy vo hafa te hiditra tao, saingy tsy afaka namaka, to tsy hainy atao tsotro zao, saingy rehefa tafiditra vo io de ny eo de nakatony ny kibo ary voatosika ny vo sisa rehetra. Eny toy zany, tonga mpifaritra ary ianareo voadidina ao amin'ny Kristy, Kristy ao anatinareo, ka lay fiainany mamoaka ny profony maizy azy, ny famantarany. La jereo fa mamoaka an'ireo famantarany ny amin'ny fiainany ho toy ny profony fitsanganany sika, mba hanaporofona amin'izao tontolo zao fa fiainana marak'izay io, ka manamarina eo mason'izao tontolo zao fa velona ho aminy sika. Ary eritrereto hoe velona miaraka amin'ilay Andriamanitra mpanavotra atsika, zay nahary atsika ho amin'ny tanjony mihitsy, de ny fiangonana, ary lay ainy mahary no ato amintsika. Zay no nahafahan'ny Mosesy nilaza tamin'ny alalan'ny ten'Andriamanitra hoe aoka izy, de indry fa nisy lalitra, le Andriamanitra navita lalitra navita vontsira. Hitanareo, vitany ary ny anao zay tiany atao, afaka mahary izy, ainy ataony rehetra. Andriamanitra izy, tena io Andriamanitra ihany, io aina mahary io. Eny, no ao anatinareo ka afaka mpifaritra ianareo, tsy afaka hitenenio ianareo raha tsy efa nilaza izy hoe teneno, saingy rehefa tonononareo zany de tenin'Andriamanitra no amarininy fa teny zany mihitsy milamina ny zavatra rehetra, sady fantany fa rehefa voatonony zany de tsy maintsy arak'izay. Hitanareo, nalainy Mosesy ny teny de hoy izy aoka izy saoana, satria nilaza Andriamanitra hoe aoka izy saoana, nampitany fotsiny izy, mariny zany, de teny rehetra teny saoana, feno saoana ny rehetra. Avitaizany ny aviny tsy misy malala, mbola tsy nisy an'io teo aloha, fa lay Andriamanitra pahary niasa tamin'ny alalan'ny lehilahy ray no nahary zavatra, karazana zavatra mananaina. Io Andriamanitra nanao saoana voalohany ihany, no nanao saoana faharoa, izy no nanao saoana rehetra. La hitanareo ve tiako ambara, nanao votsira voalohany, nanao votsira faharoa, nanao votsira rehetra, fa vitany nanao votsira teo am'izay tsy nisy votsira. Azony atao zay rehetra tiany, Andriamanitra izy, Andriamanitra izy ny fiainana. La rehefa mieritreritra amin'io mangoritsina ny tenako, ivelona miaraka aminy, mody any an-trano miaraka aminy, ivelona miaraka aminy, mody any an-trano miaraka aminy, ka ivelona miaraka aminy marak'izay, manana fiainana marak'izay. Zay no zava-miafin'Andriamanitra lehibe ny amin'ny fitiavana voaseho, de ny hoe tonga iray amin'ny olona Andriamanitra. Hitanareo, io rehetra io de hoe iray Andriamanitra sy ny olona, iray Andriamanitra sy ny olona tamin'izany, ary iray Andriamanitra sy ny olona eto. Hitanareo, ino zany? Feno ny fanahany masina, izy ny tonga lohany. Zay ny planon'Andriamanitra, tanjon'Andriamanitra ny anao an'io, de ny atonga azy ho tao amin'ny Kristy, ary Kristy ao anatsika, ka isika rehetra miaraka ho ray. Ny fany masina, zay zavatra voambara teo amin'ny Kristy ihany no voambara eto, lay hery mahagaga mahary. La io Andriamanitra io ihany zay afaka laza tamin'ny Mosesy hoe aoka izy saoana, izy ihany no nijoro teo, aoka ty raha ty iova divay. Hitanareo, amen. Tsy marina ve zany? Lay Andriamanitra teo ihany io, lay tsy miova tsotro zao izy. Andriamanitra ao amin'ny olona io, zany ny fampisehoany tenany, zany ny fanambarany tenany zay zany atao ankehitriny, sady tenin'Andriamanitra mihitsy no manambarany io. Maleo fa tsy mahay mahary ny olona, Andriamanitra ny pahary, koa dia tsy lay olona intsony eo, fa lay Andriamanitra pahary ao amin'ny olona, de ny fiangonana ankehitriny. Amen. Mody any an-trano ao an-danitra, ivelona miaraka amin'ny marak'izay, Andriamanitra maneho ny fitiavana marak'izay eo amin'ny fiangonana. Enoy tsara eto, tiako tsy disao zao ianareo, tsy misy fiangonana hafa, tsy misy famantarana hafa, tsy misy fiombonana hafa, tsy misy fanapahana hafa, tsy misy vavolombelona hafa, tsy misy fanakem-pinoana hafa, tsy misy anaram-piangonana, ka ekena ankoatran'ity.
tsy misy eken'Andriamanitra afa-tsy zao. Kristy ao anatinareo no fanantenany voninahitra. Zay ihany no zavatra kasitran'Andriamanitra. Tsy misy fimbonana, tsy misy fiangonana, tsy misy fanekempinoana, tsy misy anaram-piangonana, tsy misy zavatra hafa fa maty ny zavatra hafa rehetra. Sobony tsy maintsy ho tapahany reny. Ratsanina iala eo mba hahafahan'ny Kristy velona amin'ny mahalohany azy ao anatinareo. Tsy ny fitodiana amin'ny lasa. Misy sapany milaza eto hoe rafi-piangonana keo, tsy maintsy tapahana koa zany. Manana ny ranona ka eto, ity milaza an'izao, milaza amiko ny reniko fa olirolera, tsy maintsy tapahana koa zany. Hitanareo, eny fantatro fa tia ny vatoko amin'reto sorty reto, tsy maintsy tapahana koa zany. Hitanareo, tsy maintsy tapahana zany ka ratsanina marapahatonga anao rery miaraka amin'ny Kristy. Hitanareo, eritrereto zany amin'ny alalan'ny fahavelomany fanatrehan'ny Kristy velona, amin'ny alalan'ny teny velona. Oh, Kristy velona, fanatrehana velona, teny velona. Jereo, amin'ny alalan'ny fanamarinany tenany manokana no anaprofony ny fiangonany, tsy ny mpikambana. Mbola tsy nanao an'izany izy tamin'ny andro Mosesy, mbola tsy nanao an'izany izy tamin'ny andron'ny hafa rehetra hatramin'ilay fiafarany zao tontolo zao. Fonona katoerana ny fampitehana tamin'ny andron'ny Loto, tsy ny fidiranao mpikambana fa izy tena no nanamarina Andriamanitra atao amin'ny nofo. Eny, izy tena no nanamarina. Tsarovy, eritrereto zany hoe misy olona nateraka ny fanahiny amin'ny andro toy zao, amin'izao taona ny anaram-piangonana be velomantsika zao, ary ilay Andriamanitra velona no mandray ny teniny velona, ka izy tenany no manamarina zany. An'io aina zay ao amin'ny teny io, lay tsimoka ao amin'ny vo, fa ny teniny vo na fafiny mpamafy, ary Kristy lay aina ao amin'ny teny, fa izy tenany ao anatinareo no manamarina an'ireo zavatra zay tsy hainareo atao. Ka izy ihany no manaprofo fa tsy anareo io fa izy de tonga iray ianareo andevon'ny fitiavana azy mba ho ampakarina. Isaorana ne Andriamanitra zay naharany lanitra sy ny tany ary zay rehetra eo aminy. Tsy mahagaga raha izy no alfa sy omega, ny fiandohana sy ny fiafarana. Izy ny taloha lay ankehitriny ary ho avy, lay rantsana sy solofiny Davida lay kitany maraina mamiratra. Izy ny rehetra ao amin'ny rehetra, ny fanatrehany ao amin'ny sambatan'olona miaraka amin'ny fanamarinany tenany manokana de ny fanehoany tenany. Lay teny velona nampanantenaina ho an'izao andro zao no maneho ny tenany amin'ny alalanareo ho fanamarinana n'ilay fanambaran'Andriamanitra lehibe. Jereo fa ao amin'ny sambatan'olona ihany, mbola tsy teo amin'ny andiany mihitsy isambatan'olona, fa tsy andiany. Eo amin'ny sambatan'olona no fandron'ny tenany. Azonareo ve zany? Tsy amin'ny maha metodista na batista na presbyteriana na luterana na pentekotista, fa amin'ny maha isambatan'olona. Ny ray ho raisiko ary ny ray avelako, ho sarahiko izy reo. Maro zany, misy roa any an-tsara, ny ray ho raisiko ary ny ray avelako, misy roa miray fandrina ary ny ray ho raisiko ary ny ray avelako. Tsy andiany zany fa fanamarinana manokana ny amin'ny zanak'Andriamanitra mitondra voka feno ny fany masina, nanolo tena loatra ho an'Andriamanitra ka lasa tsy rarahiny ny hafa rehetra fa ny fany masina no mivelona amin'ny fiainany, mampitepo an'izany amin'ny alalany, maneho an'io fanamarinana manokana io, de ny fanehoany teniny tenany ihany eo anatrehan'ny olona sy eo amin'izao tontolo zao. Ahoana no ahafahan'ny olona mandalo anjambany eo amin'ny zavatra toy zany? Tahaka nandalovan'ireo katolika teo amin'ny Masida Patrika ihany nefa tsy nalala azy, raha tsy efa maty izy. Zay ihany koa no nataony teo amin'ny Masida Martin, tsy nalala azy izy reo. Zay ihany koa no nataony tamin'ireo taona rehetra, toy zay ihany koa no nataony tamin'ny Jeanne d'Arc, nodoran'ny fiangonana katolika izy fa nataony mpamosavy no izy ara-panahy teo amin'ny 50 taona teo tatiorina. No fongaran'izy reo fatin'ireo pretra eo ka navady no fivavahana zaona famelan-keloka, mandalo eo anilany mihitsy zany, nefa de tsy fantany raha tsy efa lasa. Rombahany zany fotsiny reo vovoteny raha teo zay efa nitendren'Andriamanitra raha teo talohany n'andro ela na ny tany. Zay ihany nisy tamin'ny andro Noa, zay ihany nisy tamin'ny andro Mosesy, tamin'ny andro Eli, tamin'ny andron'ireo mpaminany, tamin'ny andro Jesosy. Nitoy ihany mandrapatonga zao zao mihitsy. Ny olona bevokan'ny voan'Andriamanitra, lay teny ao anatiny no maneho ny tenany, fa mahafoy tena tanteraka ho an'ny sitrapon'Andriamanitra izy ka mahatonga lay teny ihany no maneho ny tenany ao amin'ny olona io. De lay mpifatrotra eo amin'ny sambatan'olona, tsy ny hoe ny fiangonako, ny hoe ny fiangonako de tsy misy idirana amin'izany, fa isambatan'olona. Olona iray manohitra an'izao fampianaran'izao ny elo rehetra, manohitra an'izao famarinana zao ny elo rehetra, nefa de famarinana io. Tsy nilaza mihitsy Jesosy hoe ankehitriny Petera, ianao sy Jaona ary ny hafa rehetra eo efa nananareo ny fanambarana no zany de voavojy ny fiangonana rehetra. Tsia, fa tamin'izany, tamin'ny manokana lazaiko aminao
aminao tsy hoe amin'izy ireo fa aminao ianao no petera ambony ty vatolampy ty no aoriko ny fiangonako fa ny teny hoe petera dia midika vato ny vato de midika hoe zay ny aiky na zay tafasaraka eo ambony ny vato anankiray eo ambony ny zavatra anankiray eny lay natsona ivoaka lay fiangonana natsona ivoaka eo ambony ny vato io ambony ny fanambarana io tsy ny nofamandrano naneo anao zany fa eo ambony ny fanambarana io lay andiany natsona ivoaka eo amin'io no aoriko ny fiangonako ka ny vavady ny fiainatsita rehetra tsy atohitra azy tsisy overina de ny singambolo raha eo amin'ny lohanao azy ianao zano anangananao amin'ny andro farany anome azy fiainana manak'izay ary anangana azy amin'ny andro farany zay ary le izy lay fanambarana tsy hoe izy ireo fa izy ny sambatan'olona tsy andiany fa isambatan'olona manohitra zany ny elo rehetra nefa amilay ampakarina malalany ihany no anehoana ny zava-miafiny izy rery ihany no afaka hitan'io hoy izy marina ny lazany isaianareo ianareo mpiatsara velatsia mena rano amin'ny ahitra makeny anareo de manao hoe ô mpaminany masina lehibe asinay marika ny fasany fotsinay zany hoy izy ianareo no isan'ny napiditra azy reny tao tsy zay ve ny voalazany toy zay ihany no lazany am'ireo fiangonana katolika tamin'ny androny raha indro fa nalefa teo aminy reo mpaminany taloha ny testamenta taloha talohany sy ny setao roma ka ny fidianana nivoaka teo reo mpaminany anitra nihinana bibikely sy reo zavatra fitao amin'ny tany zay tsy nanapitafianakory nitafy oditrondro teny aminy nefa niezaka njoro tamin'io fahamarinany baiboly io sangy naleo ny fiangonana katolika ny fandiniana ratsaina de navoakan'izy ireo tonga teo masida irene polikarpa martin sy ny hafa rehetra ary inona nataon'izy reto nalefa ny tany ampasany jeanne d'arc masida patrika sy ny hafa rehetra nalefa nytao izy reny kanefa miverina izy ireo ankehitriny ary lalorony fotsiny rindrina toy ny nataony teo amin'ny jeanne d'arc inona nataon'izy reto izy ireo ihany nandefa azy ireo tao koa oy raha mbola mitodika aminareo fa raha ririndrina milalitra fotsy ripy tsara velatsia milaza tenao zavatra anareo nefa de ny fandiniana ratsain'olombelona no ekenareo ary avelanareo ny teny raha tokony ho bevoka ny voan'andriamanitra ny teny ao anatinareo de io safitra rehetra io no ekenareo tsy magaga raha natao jangy izy io satria mijangajanga ra-palahy ka zavatra olombelona no ampianariny olona fa tsy ny zavatra andriamanitra nefa ozy aza matahotra reo ny vitsy fa sitraky ny ranareo ny anomenareo ny fanjakana mariny zany zany tokoa eo ny misy atsika milaza ny baiboly amin'ny apokalipsy hoe nanjaka tamin'ny mpanjaka rehetra teto an-tany io tanàna lehibe io milaza zany fanjangy izy ino zany vehivavy mideratena ho tompoko vavy metrika nefa mijangajanga mitanaka poka teny an-tanana izy zava-pisotro nomenany zao tory zao ny amin'ny feno zava-malotsy sy zava-betaveta momba ny fijangajagana ary nananjaraka vavy izy de reo fiangonana protestanta fa samy mivoaka avy tamin'io ny tsiraray tamin'izy ireo nefa fampianaran-diso raha ihany no ananany batisa raha ihany ka fandraisan-tanana raha tokony batisa fany masina eo koa reo fampianaran-diso ny amin'ny ray zanaka fany masina sy io rehetra io raha tokony andray ny anarany ampakara ny papakatra sy ny sisa raha hoe nareo tsy manova zavatra zany manova raha soliafiko ny taratasy-bolaka ataoko hoe andremato na mpitoro teny sy ny toy zany de tsy misy vola ho azoko mihitsy mariny zany andany io ny banky mario eny ary fa io zava-miafina rehetra io dia tsy voambara araka ny fampanantenany raha tsy am'lay ampakariny ny elo de manohitra zao famarinana zao ny fanambarana ny am'ty zava-miafiny ty ny ampakarina nefa de miorona mafy eo am'zany eo ny misy azy nahoana ianao ny nona ary fiangonana nahoana ianao ny mangeta eta zany de ny ray zay miezaka ny anambara aminao any tsy ambaratelo miafiny io saingy maro loatra ny zavatra avelanao anaisitra an'izany eo aminao avelanao ny asanao avelanao ramato avelanao rangah avelanao ny ankizy avelanao ny fiahinany zao tontolo zao avelanao lay pastora na misy olo-kafa avelanao anaisitra an'izany aminao nefa fantatrao am-pona lalinao fa mangeta eta ianao nona andriamanitra miezaka ny anambaran'io aminao zany eny lay fanambarana efa androfarany zao mario areto andesika veriny indray tsy haiko avelo io rehetra io tarareo tika anareo raha ijery aty fotoana fohy fa hofaranantsika afaka fotoana fohy fa omeo a fotoana fohy ny fifatoanareo mario ny eto amin'ny kolosianina andiny fahavalambey folo ao amin'ny bokyny kolosianina andiny fahavalambey folo ary izy no lohany fiangonana de ny tena izy ny voalohany de ny lamato tamy maty mba ho lohany amy zavatra rehetra izy no lohany fiangonana de ny vatany ary tiany ny olohany enony eto eno tsara raha rosiansika inona izy no tokony olohany vatana de lay vatany ampakariny zay nesorona avy aminy nanofo nataolana tahaka ny adama eny ampakariny teraka tamin'ny maty eny zany hoe teraka teo anivon'ny fahafatesana de ny fahotany tsy finoana inona nafaty any evo ny tsy finoana zany ve ny tsy finoana izy ireo inona
ny nontsy nisy finoana ny amin'andriamanitra ve tsia ny nony amin'andriamanitra zany tokoa laza ve izy hoe tsy misy andriamanitra tsy tompoko tsy hoe tsy pino izy fa laza ve izy hoe fatary fa tsy noko ny teny rehetra tsia ny nony avokoa afa-tsy zavatra kely anankiray monja hitanareo tsy nilaza ve ny baiboly amin'ny boky ny apokalipsy jesosy mihitsy nanao hoe za jesosy naniraka ny anjeliko anambaran'ireo zavatra eo aminareo raha misy manaisitra teny ray ao am'izany na manampy teny ray ao am'izany ka raha tonga rehefa orina sy alahelo rehetra eo satria nisy vehivavy ny salasala tamin'ny ten'andriamanitra anankiray moveka amelantsika iverina izy nefa misy fisalasalana amin'ny teny anankiray tsy marina izy hitanareo fa tsorariny zany ka melona indro fa misy lehilahy eo ary noho ny amy noho ny siny zao fahoriana rehetra zao noho ny teny anankiray ny salasalana ary toy zany any zany avy eo ka mandray fahatsapana taona maro sisisy izy eo ny baiboly sy ny hafa rehetra nefa nanolotra ny aino an'io sasany ary ilaza aveo hoe ataovy mahazo mihinana ianareo tsy mampanino namena anareo iverina ihany tsy mizaha tavan'olon'andriamanitra fa ny zavatra rehetra hitanareo tsy mizaha tavan'olon'andriamanitra ankehitriny mario ankehitriny izy ny lohan'ny vatana izay teraka avy teo amin'ny ota de ny tsy finoana ny ten'andriamanitra fa manala tsy tafiditra am'izany ny anara-piangonana rehetra ny fanekam-pinoana rehetra ny tsy finoana ny teny zay izy mihitsy lay teny ny fiainana hitanareo ny teny ihany ny manana fiainana fa safitra ny teny hafa rehetra na toy iny na mety fitoviny amin'io tsy teny zany lay fiainany manokana no avoaka ny teny fa eva no nanakalo an'izany tamin'ny fahalalana manokana hitanareo ve misy ny fiangonana am'izao andro zao noho ny fahazahoan'ny olona anankiray nanana fahazahoana lehibeny amin'andriamanitra mosesy mandra-pifanenany tamin'ny rome miafo ary teo no nahitany misy fahobiasany ny rome miafo no nanana an'izay banga teo mosesy ao amin'ny teny ny banga eo amin'ny anara-piangonana izy laylo no voalombokatry ny fitsanganana ivalapatra eo amin'ny fanambarana io sika fotoana fomonja raha ekenareo ekena eny kely fotsiny sisy eto izy no voalombokatry ny fitsanganana zany ve jereo koa inona ry izy ny lohan'ny vatana de ny fiangonany ampakarina tsy maintsy manaraka ny loha ary ny vatany ampakarina satria ampahany fitsanganany sy ampahany zava-miafina izy io tsy hainy ataony tsy handeha la ampahany zava-miafin'andriamanitra io fa lay fomba nanambaran'andriamanitra ny tena ny teto sy ny nananganany azy tamin'ny alalan'ny teny de toy zany koa nanambarany ny fiangonany sady ananganany azy io amin'ny alalan'ny teny ray ihany fa ampahan'ilay zava-miafiny anankitelo io taka nanesorana ny loha tao ampasany toy zany tsy maintsy anarahan'ilay vatana ny loha iverina ho edena eo no misy ny lohan'ny fianakaviana raha lehilahy lay mpapakatra fa ny ampakarina amin'ny mahavatany mpapakatra azy de tsy maintsy manaraka lay ampakarina satria loha io sady efa voaseo loha no verina miaraka amin'ny fiainana marak'izay ka tsy maintsy manaraka an'io ny vatana satria raha lehilahy sy ny vadiny indray zany amen ary raha mbola mitondra voka amin'io teny ihany ianareo de ny vatana zany raha naika ianareo ny vatany de tafiditra ao aminy ianareo rehefa nanaiky ny teny tsy ny fanekam-pinoana ny teny la tsy mety atao loha hevitra noho izy anazy indray ve zany raha rivo zany la tsy afinaritra ve zany hitanareo eritrereto fotsiny zany eto ny amin'io noho izany ny vatana de tsy afaka anaiky aza diso an'izao ny vatana ary dia tsy afaka anaiky lompitarika hafa akoatry ny teny satria ny loha dia mifandray amin'ny vatana ary ny loha de ny teny nefa teny ray ihany io tokana ny lompitarika no zany reo anara-piangonana sy reo ray masina sy ny hafa koa ary dia falotona tsy misy aina tokana ny lompitarika de Kristy zavatra tokana ihany no ekeny ny vatana de ny teny aseho ia eto ary raha nisy olona atao amin'ilay vatana ka natao batisa tamin'ny anaran-dray zanaka fany masina inona ary ny ekenareo eny tsapako fa manarivo maro no iresahako eo amin'ny oronapeo fantareo tsara fa manana safanim-pona maneran-tany amin'ny oronapeo sika inona no anarana anaovana batisa anareo satria tsy misy anarana hafa ambany lanitra no mena ony teny azahoan'ny olona famonjena raha natao batisa ianareo anehoana ny finoanareo an'i Kristy nefa anarana no meny ny fanekam-pinoana no raisinareo de safiotra ianareo ka raha tsy mitovy tanteraka amin'ny fiangonana io ny tena na mitovy tanteraka fampianarana eo koa ianareo katolika
eny ahoana no afahanareo manaiky no ao ambany ny fahefan'ny papy eto ka lazaina fa izy no mandimbo noho ny fifadibiasana apôstôlika avy amin'ny petera nefa io papy io sy fiangonana io de mampianatra amin'ny fanohitra amin'io teny nisy voalohany io izay neken'andriamanitra ho fiangonana no refamantarana sy fahagagana eo koa ny fahitana fa io teny raha io ihany notorina amin'ny fahadiovany amin'izao andro zao sady maneho an'ilay fitsanganana nananany teo de andriamanitra mivelona eo anivony vahoakany manao zavatra mitovy nefa de lopitariky ny roma aveo no ekenareo any an-danitra ny lopitarika atsika tsy ho any roma fa ho any an-danitra raha maty hitanareo any an-danitra ny lopitarika ary tsy maintsy manaraka ny loha ny vatana toy ny anarahany raha vehivavy ny vadiny hita fa tsy voafitaka adamo nefa nivoaka niaraka tamin'ny eva ny voafitaka izy ny tao amin'ny tsy fankatoavana raha tsy zany de efa nisy ny fitsanganana ho any vatana rehetra tamin'ny andro ny voany jesosy tompo avy taopasana saingy nilainy ny nanavitra azy io de ilay vatany nilainy ny avotana mba hakanesana eo aminy hitanareo ve zany oh la hitanareo tsy afaka nitrangy io tam'izany mandrosatrany ny fanavotana hitanareo ve ny tompoka seketriny raha indro fa teo amin'ny asa fanelandelanana nataony izy eo ampanavotana fa ndray andro avy izy mba handray an'io boky navotana io ka zay rehetra ao amin'ny boky io de ho izy satria eo no misy an'ireo mpino an'ireo teny ao amin'ilay boky ary teny izy de izy ary zay rehetra ao avy izy mba handray an'io boky ny fanavotana io de reo nanana ny anarany voasorana tao amin'ny boky talohany nandro rena n'izao tontolo zao fony voavony toy ny zanak'olo izy indro anefa izy amin'izao andro zao ao amin'ny teniny fa maneho zavatra mitovy tamin'izay nataony teo tsy afaka anaiky lopitarika hafa izy io tsy tompoko tsy misy evekana ny hafa koa lopitarika raha ihany no ekeny de kristy ary teny kristy oh la tiako zany zany mihitsy tahaka nanesorana ny loha avy tao ampasana no tsy maintsy anarahany vatany azy ho ao edeny koa de tsy afaka anaiky lopitarika hafa ny vatana afa-tsy ilay lopitarika teny tsy misy anara-piangonana mahazo manampy zavatra amin'io satria raha misy manesitra teny ray ao am'izany na manampy teny ray ao am'izany de ho esorona amin'io maty ianareo safiotra eny eo ndray izy io sady zao profo zao no eny an-tanany zava-maloto momba fijagajagana jagajaga ara-panahy malola an'ilay teny mihitsy zay lazay ny fahinony no zany ary na teny na tsy misy mariny zany izy lay teny ahoana no alalanareo fa marina io izy lay teny de voamarina hitanareo izy lay teny voamarina tanteraka no lopitarika lay lohan'ny fiangonana izy ny teny lay lopitarika voatondro tanteraka izy voatondro voamarina amin'ny alalan'ny fanahiny izay ao amin'ny fiangonana mihitsy lay olona maneho ny tenany any toy ny fanamarinana ka zay miprofo ny vatana ho an'ny vatana rehetra tsy ilainareo ary ny fanakem-pononeo efa levona ny anara-piangonana fa lay lopitarika mihitsy no ekena ao amin'ilay vatana amin'ny alalan'ny fandron'ny tena manokana eny manondro ny tenany izy ka manaprofo ny mahalopitarika azy eo amin'ny vatana koa dia tafaray eo amban'ny lopitarika tokana voamariny sika de kristy ny tenin'andriamanitra fa tsy eo amban'izay mety ho fiangonana ny lopitarika atsika ary dia fanjakana ny fanjakan'andriamanitra dia ao anatinareo ony baiboly jesosy fanjakana zany tsy anara-piangonana sika ao amin'ny fanjakana sika ary ny fanjakana de ny tenin'andriamanitra tonga fanahy sy fiainana ao amin'ny fiainantsika manokana ka manatanteraka ny fampanantenana rehetra amin'izao andro zao toy izay nataony tamin'izany fo ny ray ny teny sy andriamanitra nefa de ray ny teny sy andriamanitra amin'izao andro zao ao amin'ny fiangonana ka mahatonga azy lopitarika ilay vatana na votana mba hitondra ny afatra amin'ny andro farany izay esorona hiala amin'ny fahafatesana ho ao amin'ny fitsanganana mba hiverina sy ampidiny iray tahaka ny adamaseva tany am-boalohany tao misaideny lay zava-miafin'andriamanitra anankitelo lay vatana oh la eno tsara eto toy ny tandidon'ny Israely fahiny maka fotoana be loatra ve eto aza vela loatra eno fa tsy manana fa tsy roapolo pejy zao sisika hitanareo fa za kely fotsiny sisa ary keo andao anareo rehetra fa mifavaratra zao ndray na amin'ny fotoana hafa raha sitrapony tompo hitanareo jereo eto mario eto tafaray miaraka eo ambany lopitarika iray mitovy agny tamin'ny tandidona naseho an'i Israely fahiny azonareo ve eto tahaka an'Israely fahiny andriamanitra iray voamarina tamin'ny alalan'ny andry afo sady nanambarany tenany tamin'ny alalan'ny mpaminany ho toy ny teny
io andriamanitra io ihany, io andriafo io ihany, fanao raha ihany, tsy afaka novan'ny fanaony izy. Motsy tena tanteraka tokoa zany, tsy zany ve? Hitanareo, andriamanitra iray, nanan'andriamanitra firy Israely, manana firy ny ampakariny, anana firy ny aty aoriana, zany tokoa, zany tokoa. Hitanareo, teo ambaniny fitondran'ny fany masina zay andriafo tamin'ny androny Mosesy, lay mpaminany lehibe. Ny andriafo no nitaridalana azy, tsy zany ve? Marina zany, nandroso tao amin'ny tanina mpanantenainy. Ary teo amin'ny taona kristianina, mbola io andriamanitra ihany no niseho tamin'ny endrika andriafo teo amin'ilay mpaminany natao hoe Paoly, zay nirahana ho anjetilisa mba hamoaka vahoaka anankiray hitondra ny anarana. Tsy zany ve? Ary amin'ny andro farany nidina tamin'izay fombizay ihany izy, manamarina ny tenany. Eny, amin'ny famantarana raha ihany, fagagana raha ihany, andriafo raha ihany, filazantsara raha ihany, teny raha ihany, fampisehoana raha ihany. Anao an'ireo asana ampanantenainy ny vatany, toy ny marika 9 sy ny sisa. Lay vatana nananany dia tsy vao azy natao ampasana, fa hita niaraka taminy tao amin'ny fitsanganana. Azonareo ve zany? Ny vatan'ireo zanany mino ary dia tsy ho voazona ao ampasana rehefa avy izy, fa ho hita miaraka aminy, satria ny tanjony nafatesany dia ny anangana ny ampakariny lay vatana. Ho hita eo, satria vatana io no zany teny. Tena nafony tanteraka ny zavatry ny anaram-piangonana mba ho azy, ary izy dia ny teny. Hitanareo, ary hita miaraka aminy io satria efa nanantsika ankehitriny ny voalombokatry ny fitsanganantsika no ny fahafantarana fa tafafindra ny ala tafahafatesana ho amin'ny fiainantsika ka tonga mpifarotra ho azy. Ary Andriamanitra efa nanaprofo tamintsika tamin'ny mahalopitarika azy eo amin'ny tsiraray, fa izy tsy miova matsany eo ary marak'izay tamin'ny fanaovana amin'ny alalan'ny fiangonana zay nataony fahiny. Izy atao amiko zao aminy ao aminareo, ainareo tsara sy ny sisa. Marina zany, lay vatana nananany dia tsy voazy natao ampasana, hita ho niaraka taminy tao amin'ny fitsanganana zany. Dia toy zany koa ankehitriny. Enoy, zao ny dikan'izany, lay teny zay izy ihany no indro fefa nanomboka nitsangana. Le teny lay nisy nandritra ny taona Lutera, Wesley, eny no nanomboka nitsangana tamin'ny heriny, dia nanomboka nandroso zany, dia nandroso kely kokoa hatrany, kanefa tonga eo amin'ny fanondrona ny tenany zany ankehitriny. Hitanareo, jereo eto, ankehitriny lay fiainana ao amin'ny vatana no manamarina fefa antombotra ny fampakarana. Rehefa hitanareo fa tonga iray ny lopitarika sy ny vatana, sady eo ny fahafenon'ny fetrany fampisehoan'ny tenany, dia maneo zany fefa saiko volona ny orasina ho eo amin'ilay lopitarika ny vatana. Ravo reo firenena mifony Israely. Hitanareo ve tiako ambara? Nanomboka nanome aina ny vatana izy, nahoana? Izy io no navotany, tapitra ny asa fanelanelana, mitondra ny aina ho an'ny vatana izy mba ho fanamarinana ny fampakarana. Tsarovy ary, eto fa amin'ny andro farany. Za raha venanareo mareta kely amiko fotsiny am'izao eto, fa ho tsara zany tsy tiako zao ianareo. Za tsy maintsy ataoko ronapeo ny eto satria efa tonga hatreto ihany aho. Misy fanamarina lehibe iraindray tiako atao, na dia andalo kely fotsiny amin'io azy. Mario eto, eno zao zava-dehibe ny eto. Zao ary lay titsika jerena. Tsaro fa amin'ny andro farany dia isy fiverenana tanteraka sy fanamarinana ny andro voalohany. Eny Adama sy Eva raha lehilahy sy ny vadiny, tsy misy ota fa fiainana, nisy aveo ny fahalavony. Mario tsara, azony tsara izy io ve? Mario hoe inona no niteraka an'io? Lucifer ankehitriny no manao toy ny nataony tany am-boalohany, toy ny fomba nidiran'ny fanjakan'ny Jetilisa ihany tamin'ny mpanjaka Nebukadnezara. Lay taranaka Jetilisa dia voamarina tamin'ny alalan'ny mpaminany, zay afaka nandika teny tsy fantatra, nahita fahitana, nanofy, ary namakivaky teo amin'ireo Jetilisa zany. Tsy nisy afa-tsy zay, dia nimedianina Persana ihany, ary nivisiny sisy ka hifarana anak'izay endrika zay ihany ny tongotra. Zay indray ny fanjakan'ny Jetilisa. Mario fa amin'ny andro farany Lucifer dia manao toy ny nataony tany am-boalohany. Inona nataony Lucifer? Ny zavatra nataony Lucifer voalohany dia nampisaraka ny fiombonan'Andriamanitra tamin'ny olona, ka nitady izy ny anangana fanjakana tafaray ho azy, mamirapiratra kokoa sy amin'ny fahaiza-miaina mandroso kokoa.
fanjakana lehibe kokoa no ny any Mikaela Kristy. Azonareo ve zany? Raha tsy azonareo zany eto atsangano fotsiny tanana fa averiko na eny. Hitanareo tamin'ny voalohany Lucifera ny tanjona tao am-pony de ny anao zavatra mamiratra sy lehibe kokoa tao an-danitra no izay nananany Kristy. Tsy zany ve? Ho amin'ny fahaiza-miaina mandroso kokoa, tsara endrika kokoa, mamirapiratra kokoa noho ny fanjakany Kristy. Iverinareo ve fa hanana fiarakodisika eny amin'ny milenioma na fiaramanidina? Hitanareo ve ny ataon'ny Lucifera? Ankehitriny zany mihitsy no nataon'ireo anara-piangonana lehibe ara-tsaina feno haingony fa miara-miangona izy ireo mba hanao zavatra toy zany. Hitanareo? Miangona izy ireo ka manao ny tenany ho anara-piangonana ka mezaka iotra ny hafa ny tsirairay ary be tokoa ankehitriny ny famirapiratana izy ireo ka lasa tsy misy hainy atao afa-tsy nanakambana an'io amin'ny fiangonana katolika. Hitanareo? Lucifera indray eto no manangana fanjakana lehibe kokoa mba androahana izay olona tsy mino ny anara-piangonana ary ilaina mihitsy azy ny fiangonana izy ireo ka atao fitehirizana entana ary tsy hanana zo mihitsy ny pastora toy itony. Fa ny lehilahy izay tena lehilahy ny ran'Andriamanitra de tsy janona mihitsy ao amin'ny anara-piangonana aorian'ny ny fandrenesany an'izao na ny fahitany an'izao raha manana fahasaina ampy izy mba handinika any amin'io. Zany tokoa hitanareo tsy tsikera no lazako zany lazaiko zany mba hanehoana ny fahamarinana eny mba ahitana azy voambara mario fa amin'izao andro faran'izao izay koa nataon'ny Lucifera. Hitanareo ve zany? Zay koa no ataon'ny devoly manorona fiangonana safiotra ka safiotra no reo mpikambana safiotra. Safiotra no ny fahalalana raha tokony ho teny no re lehilahy mana-pahaizana raha tokony ho lehilahy nateraka indray ka manorona fanjakana mana-pahaizana no lay andian'ondry kely Kristy. Hitanareo? Izy ary no nanao an'io reo anjely lavo. Milaza ny Baiboly fa reo anjely lavo no niaino an'i Lucifera raha tokony ho Kristy lay tompony teo aloha. Tsy marina ve? Eno tsara eto anjely lavo karazana anjely ahoana? Luther, Wesley, katolika, pentekotista zay tsy nitana ny anjara fanapahany toy ny nataon'ireo anjely reo ka lavo tao amin'ny anara-piangonana izy ireo toy ilay zavatra nikendren'i Lucifera fatratra tao Nisea. Fa inona nataon'izy ireo? Nandrafitra ny fikambanana ekumenika lehibe ho an'ny mpitoroteny mba hisiny ny sarin'ny bibidia araka ny voalazan'ny Baiboly ka anorona fomba fiasa ho an'ny kristianina izay anakatona ny varavaran'ity fiangonana ity sy ny hafa to azy. Hitanareo ve ny fiasan'ny Lucifera? Mesaka nitondra an'ireo fanambarana anankitelo aminareo nalay zava-miafin'Andriamanitra. Inona nataon'izy ireo? Mivaritena ho amin'ny fandinian'ny fahendrena sy ny fampianarana toy ny nataon'i Eva. Zay no nataon'ireo anjely lavo. Lehilahin'Andriamanitra Wesley sanginona ny taty aoriana niditra tao ireo anjely lavo. Ino reo anjely reo tamin'ny voalohany? Vatana no arian'Andriamanitra saingy lavo ny fahendren'ny Lucifera. Lavo ny loha sy ny fahendren'ny Lucifera. Ary hitanareo ve hoe lasa ino izy reo anjely lavo? Reo rafi-pivavahana de ny andota amin'ireo lehilahin'Andriamanitra zay ny raha nametraka ny fahamarinana amin'ny toerany teto an-tany nefa talohan'ny paritany io fahamarinana io ka voambara sy tondra hatreo amin'ny tena fanambarany Kristy de niditra teo reo anjely lavo ka naka fanapahana ary nanao anara-piangonana avy tamin'io. Zay no antony tsy maintsy nampisehoana ny fanambarana ny amin'ilay zava-miafy ny tomboka sy fito. Hitanareo ve zany eto? Zavatra nataon'izy ireo ankilabao raha nandrosatrany Luther de ho tonga tamin'izao izy. Raha nandrosatrany Wesley, raha nandrosatrany pentekotista, ho inona ny vitany? Fa zavatra anankiray ihany ankehitriny mety hitranga. Tsy maintsy isy afatra amin'ny andro farany ary tsy afaka isy zavatra hafa aoriana io. Ary ankehitriny ny tontolo ekumenika de efa nametraka karazana fitondrana mba tsy afaka isy anara-piangonana na zavatra hafa aoriny. Na ianareo ao anatiny na aty ivelany eo atapony ny azo ny vo sady mamiratra eo amin'ny vo voatendry raha teo io ny hazavana ka lasa vo miamasaka sy miamitovy amin'ny Kristy zany mamoaka fahalemem-panahy sy fahatsara-panahy raha ihany de lay fanahy tao aminy ihany. Ateneko fa ho hitanareo zany. Hitanareo maro loatra ny zahako entina anatin'ny ray andro rerahako ianareo koa jereo fa mivaritena ho amin'ny fandiniany izy ireo, mivaritena ho amin'ny fandiniany ny anara-piangonana. Raha afaka ikambana amin'ity moa ny be ny tanàna makao amin'ity fiangonana ity. Hitanareo raha afaka ao metodista na presbyteriana jereo fotsiny toerana ny afaran'izy ireo. Eny voana zavaiko teo fa noratsano no resapan'ireo maty izy ireo tsy mifandray amin'ny Kristy intsony fa raha zany de amoaka fiainana mitovy izy ireo tsy mifandray amin'izany izy ireo fa to tahaka ny karazam-boasary izy ireo ivelona eo amin'ny hazo voasary ny karazam-boasary rehetra kanefa
ny voany ihany no avoakany asy voasary angibe eo amin'ny azo voasary ivelona amin'ny alalan'le azo voasary izy nefa mo voasary angibe asy voasary makirana io karazany voasary zany fa mo voasary makirana marikivy be nefa mivelona amin'ny hoainy ihany izay koa nataony anaram-piangonana eo ambany anarana hoe fiangonana fa ny ampakarina no azo nisy voalohany lay fanany isy voalohany kristy no aviny ny fanambarana fa tsy ny anaram-piangonana kristy mareo ina no ezahno ny anaram-piangonana atao manandra tena tahaka ny losifera miantso tena izy ireo hoe fiangonana ampakarina fa ny ao amin'ny apokalipsy 17 no miresaka an'io dia lay ampakarina sandoka ho ambonilay andian'ondry kelyny kristy ny ampakarina losifera dia miefitena sady manandra tena ho ambonilay fahamarina ny tenin'andriamanitra mietry avy amin'ny fahalalana ny fanambarana ary nanao toerana ho azy izy tamin'ny nametrahany ny fianarana seminera sy teolojia ka zay nanandratana izy ireo ny tenany ko raha tsy mikambana amin'ny andiany ianareo dia atao tsy misy vidiny toy ny nataony losifera tany am-boalohany fa milaza amin'ny olona arak'izay no lazainy losifera tamin'ny eva izy ireo hoe azo antoka fa andray atsika andriamanitra mamoky ny malahelo sika tsara zany azo antoka fa andray atsika izy anara-piangonana lehibe sika fiangonana mahafinaritra sika jereo anefa lehibe ny fiangonantsika jereny amaro mikambana ao amintsika atapitrisany maro nosy atsika azo antoka fa tsy anary an'izao andian'izao andriamanitra izay ihany koa no nataony kaina nitondra ny vokatra tsara avy amin'ny tany izay namboleny fa ny sasatra sy ny asa mafy izy ka nitondra an'ireo vokatra saingy nandany lay rany zanak'ondry tsotra amindra foany andriamanitra mba tsy everany reto lehilahy sy vehivavy reto hoe alandratra zavatra nylazako an'izao na hoe fanambarana avy amin'ny tena manokana sy nytoy zany milaza aminareo ny fahamarinana fotsiny ah tsy hitanareo ve ny ataon'izy ireo ankehitriny mafy setitra ny fiteniko kanefa ilainareo ny manindry tsara ny fantsika mandrapiraikiny raha ny asony tadiavina eny mandrapahitanareo azy hitanareo ankehitriny milaza ny olona hoe zany tokoa nitianao lazaina aminay zany hoe ny fiangonanay katolika lehibe zay fa nisy hatramin'izay ely zay ny metodiste be anay sy ny sisa jereo any razabe anay hitanareo kanefa nandravany tenin'ny tompo izy ireo fa efa dia an'andriamanitra isandreo azy izy vokatra nytsoahana avy tamin'ny adama izy fa noho ny fisalasalany ny teny anankiray tamin'ny tenin'andriamanitra zay no niteraka an'io ary indry losifera fa manao ny asany ray amin'izao andro zao atsaro fa ny antikristy dia tsy ny communisme manakaiky tokoa ny tena izy ny antikristy ka amitaka ny tena olombofidy zany raha azo ny atao ho jesosy Matio 4:20 ny olombofidy raha azo ny atao losifera indray no nandrava ny firaisan'ny olona tamin'andriamanitra tamin'ny ny famerany ny tenin'andriamanitra ho amin'ny fandiniany ko dia heverino mety ny fieverany ka zay no andravany ny tenin'andriamanitra fa zay ihany koa no nataony tamin'ny androny jesosy ho jesosy ianareo no ny fampianarana voatolotra anareo foananareo ny tenin'andriamanitra ary nanara-piangonana no ny rafiny ara-tsaina avy amin'ny fandiniany foanany eo anatrehan'ny olona ny tenin'andriamanitra mariny zany tsy vita ntsotso zao na ity zany de o reo aiza ary lay andriamanitra ny baiboly ity ety ty mihitsy izy baiboly izy zay no maizy azy mareo ankehitriny ankafetsena no iaviny losifera ary ravainy ny firaisana eo amin'andriamanitra sy ny olona toy zay nataony tao edena tam'ilay fakapana lehibe zay nampanatenainy hery sy fisandratana ho an'ny tenany eny mety ho lasa iveka ianao raha mijanona miaraka aminay mety ho lasa presbytera district ianao nahoana ianao nikambana amin'ny zavatra toreny hitanareo fa ny pentekotiste zany ny katolika sy ny sisa hitanareo fa fampanantenana lehibe sandoka no atao amin'ny olona dia ny andraisany hery ivelany teny sy ny fampanantenan'andriamanitra nefa azo hery nareo rehefa ilatsaka aminareo ny fany masina fa tsy hoe rehefa lasa iveka raha diakona na inona koa hitanareo saingy manao ny asany ray losifera mazava amin'ity fiangonana ty ve zany atsangano ny tananareo mba ahitako azy eny ary tsy janony ela intsony ary aho mandrava amin'ny fanalavirana ny tenin'andriamanitra hitanareo zay ihany no nataony tao nisé Roma fantatrareo ve ny zavatra nomeny Constantin azy ireo nodinianareo ny tao-piangonana nomeny tsy nananininina izy ireo afa-tsy Kristy sady nitoetra tao amin'ny tranotota zay hitany teny teo amin'ny gorodona vato mahery fantatrareo zany raha vakinareo ny fivorimbe tao nisé na lay fivorimbe ny alohan'ny nisé sy lay hoe reo razambe tao nisé sy ny sisa ary reo tantara momba ny fiangonana tsy nananinninina izy ireo saingy rehefa natao io fivorina io ka nampidiriny tao amin'ny kristianisme reo fomba fanimpotsampy romanina ka nasiny lehilahy masina sy veka sy ny sisa ary papa sy reo karazana fahadalana rehetra eo dia inona nomeny Constantin azy ireo manontany ny teolojiana rehetra mba amaly aho
nomeny trano izy ireo, nomeny azy ireo ny fahalalahana zay rehetra ny ilainy, de natakalon'izy ireo amin'ny fahendren'olombelona sy ny fahaiza-miaina ny tenin'Andriamanitra. Ary zay foana nataony Losifera teo, zay no nataony teo amin'ny Saedeny, de maty teny eo izy ireo. Ilay fiangonana tamin'ny Pentekosta de maty tao Nisea Roma, sangitsangany indray ao amin'ilay azo ampakarina amin'ny andro farany. Mareo fa niditra kafetsay Losifera toy ny nataony tamin'izany, tamin'ny fakapanahy sy fampanentanana sandoka io, de ilay hery hafa zay tsy misy ifandraisany amin'ny tenin'Andriamanitra. Zay koa no nataony tao Nisea Roma, zay koa no nataony ankehitriny eo amin'ilay fikambanam-be ekumenika an'ireo fiangonana maneran-tany. Andesika rehetra ifandray, hoy ny Papa, tiako ny rahalahiko rehetra any amin'ny ekomenika any mba ifandray amiko, fa iray isika. Mariny zany, ao amin'ny rafim-pivavahana no maray anareo, saingy tsy misy ifandraisany amin'ny ampakarin'i Kristy zany. Tsy misy mihitsy ry rahalahy, tsy afaka apiditra azy io ao amin'ny toy zany mihitsy ianareo. Ankehitriny efa nampanantenaina ho an'ny andro farany fa lay finoana tamin'ny voalohany iray ihany no ampodiana ho an'ireo zanak'Andriamanitra amin'ny fotoana isian'ilay azo ampakarina Malaka 4. Hoy Andriamanitra alohan'ny andorana an'izao tontolo izao amin'ny afo, indro aniraka ny Eli-paminany aminareo aho, ary izy ampodin'ny finoan'ireo zanaka. Eny tsy ilay Eli tonga voalohany akory ny eto, tsia eny tsy ny kapotiny Eli sy ny farakofany Eli sy ny rehetra toy izany akory ny ampianarintsika eto, ny tenin'Andriamanitra ihany no ampianarintsika. Hitanareo fa zay no lazainy, hitanareo fa hitantsika eny reny karazana Eli toy zao sy Eli toy zao reny, fa dalàna zany, fa io de fantatsika zany, fa zany tsy zay no resahako, ary mahazo an'izany zay manana fisainana ara-panahy. Hitanareo fa fantarintsika efa lasa ny io raha mazava ho azy fa tsy vitako nanao an'io rehetra eo amin'ity oronam-peo ty. Ankehitriny ny fampanantenana ho an'ny andro farany, ankehitriny raha hoy Jesosy ao Mateo inoko fa nitoko fa 1:12 na nitoko fa 9 ary ny fa 1:12, tsia nitoko fa 1:12 ary nandiny fa 9 rehefa nandefa ny mpialan-tany zao mba ahitana raha izy marina le izy. De hoy Jesosy, iza inona ny voanareo? Ny rivotra volotara ny zokoson'ny rivotra ve ivoaka iza zao sy zao ve nareo? Hoy izy, sa iza mpaminany? Hoy izy, mihoatra noho ny mpaminany, mihoatra noho ny mpaminany zao izy lay iraky ny fanekena. Ary hoy izy, raha afaka ndray an'izany ianareo, de io no izy lay nampilazaina ny mpaminany hoe zany iraka ny irako eo anatrehako. Eny ny Malaka 3 zany, fa tsy ny Malaka 4, satria raha ny fiavian'ny Elisa ao amin'ny Malaka 4 de odorana amin'ny afo mirehatra ny tany ary andeha eo ambony laven'ireo ratsy fanahy marina ao amin'ny milenium. Hitanareo, koa dia tsy ho anankiray io zany. Hitanareo, ankehitriny hitantsika fa tanteraka ny fampanantenana. Kristy lay tena lompitarika no mitrao tonga ao amin'ny ampakariny, manao an'ireo asa toy ny nataony tany am-boalohany, ka manomana sy manatanteraka ny teniny toy izay nataony tany am-boalohany ao amin'ny Jaona 4:12. Zay mino aho miasa ataoko no ataony koa dia tonga iray ny lo sy ny vatana, na eo amin'ny asa na eo amin'ny famantarana na eo amin'ny fiainana. Ka Andriamanitra tena no manamarina an'izany arak'ilay teny nampanantenainy ho an'ny andro farany, nampanantenan'io izy ho an'ny andro farany. Eny raha ara-panahy ianareo dia azo an'izany. De hitantsika ary fa antombotra ny fanasany fampakaram-bady. Eny raha tsy mahita anareo tsony aho, tsaro fa antombotra ny fanasana fampakaram-bady. Ary lay fanjakana koa raha araka ny fampanantenana de efa eo andala ampidirana lay milenium lehibe, ny fiakaran'ny fiangonana ary ny famitenany ratsy fanahy. Ary zao tontolo zao eo ambany tomboka se fahenina de hodioviny volkano zay anala ny fahalotona sy ny ota rehetra ety an-tany mba amola volana azy indray, ka hiteraka milenium vaovao mamiratra ho an'ny taona any aoriana. Rehefa hitantsika io fanambarana anankitelo lehibe rehetra io, Andriamanitra ao amin'ny Kristy ao amin'ny fiangonana lay fanjakana ho avy, fa Adama sy Eva voafitra sy tafaverina ao amin'ny Saedeny de fanehoanan'i Kristy sy ny ampakariny, de ampidina araka ny fampanantenany avy eo lay fanjakana, de raina ny Andriamanitra. Eny no lay fanambarana ny amin'ny zava-miafina anankitelo zay tsy ambarantelo, sy no lay teny amarininy ny tenany manokana amin'ny mahalompitarika voalohany azy zany. Aza manao hoe voninahitra an'Andriamanitra, miky zay, aleloia, miry zay, fa tsy zay le izy. Misionera ny tenako, efa saky-pito zao no niodidinako naneran-tany. Hitanareo, efa nahita mpanompo samy sy de amin'ny asa sy ny maro hafa nandisinika aho. Efa hitako avokoa ireo karazana fampisehoana aranofo zany, fa ny mahalompitarika any Kristy no resahiko. Mareo fa noho isika voatondro manokana amin'ilay lompitarika voalohany dia manana valiteny eo amin'ny fanontaniany devoly sika. Amen. Voninahitra
manana valiteny eo amin'ny fanontaniany devoly. Izy Kristy no efa nitsangana ka nandolo vidiny ary nanangana ny loha na ny vatana. Zakany devoly zany. Zay no antony mampiorona an'ireo fanjakana ekumenika. Zay no antony idirany amin'io rehetra ataony ankehitriny io. Ny devoly zay no mahatonga azy midradradratra toy ny ataony. Ny faratsipanany dia ny tetikadiny dia nahariarin'ilay Kristy velona sy nitsangana amin'ny mahalopitarika azy eo amin'ny vatany. Voninahitra iverinareo hoe lasa dala tsy adala. Manana valiteny eo amin'ny devoly sika. Tsy za tsony no velona fa Kristy teny no velona atao anatiko. Tsy ny fiheverako fa ny heriny, tsy ny fiheverako fa ny teniny. Nampanantenan'io izy dia indro zany. Lasa izy vao eo io dia indro zany. Manana valiteny ho azy sika. Nitsangany Kristy ka nandolo vidiny fanavotana atsika. Ny antony nisehoan'Andriamanitra tao amin'ny Kristy nomeny io nofo io sy ny raha mba hiavin'ilay aina amin'ny alalan'ny raha ka avitra ny nofo mba ahafan'Andriamanitra ao amin'izao nofo navotany zao aneho ny teniny ho an'izao andro zao arak'izay fa nataony tamin'izany andro zany. Voninahitra hitanareo hoe zany. La rovina no afaka ijanona malio eto koa mitoetra ho voamarina ao amin'ny fanatrehan'Andriamanitra sika toy ny petina ranomaty narotsaka ao anaty barika feno fanalana tasy. Tsy hitanareo tsony petina ranomaty teo io. Lasa no any zany. Tsy verina eo intsony io. Ary rehefa tena navotana ny olona anankiray io vovoateny raha teo io ka nahita sy nanaiky an'izany dia rava ny fahotany. Lasa zany tafasaraka taminy efa narotsaka tao amin'ny ranomaitiny atao amin'ny rano Jesosy Kristy ka tsy hosarovana intsony adinon'Andriamanitra zany dia mijoro toy ny zanaka lahy zanaka vavin'Andriamanitra ao amin'ny fanatrehan'Andriamanitra izy. Amen ary amen. Ankehitriny dia zanak'Andriamanitra sika. Tsy hoe mbola ho fefa izy voavitra sika ankehitriny. Manana valiteny eo amin'ny Satana sika. Nanamarina ny tenany Andriamanitra, nanapirofo ny tenany Andriamanitra araka ny fampanantenany amin'izao andro zao. Aleloia, eto ny lopitarika. Amen. Kristy ilay tompo nitsangana no eto miaraka amin'ilay herin'ny fitsanganana zay efa naizy azy hatramin'izay ka maneho ny tenany. Zay ny valiteny ho an'ny devoly. Zay natonga ny hoe raha nipetraka teo ty lehilahy eto ty ka nianjera maty tamin'ny andro iny io nipetraka eo io afaka antesika hoe riaina miverena satria nilazany io ny fanahy masina. Zay no antony nahafahany nanao toy zany tamin'ilay zazakely tao Meksika efa maty nandritra ny 5 ora teo. Rehefa tonga ny fahitana zay nanao hoe atsy hiverina izy mba ho velona dia hoy aoko velona ty zazakely ty. Ary lay zazakely zay efa nomariny dokotera taratasy fa maty tamin'ny 9 ora maraina hatramin'ny 12 alina no velona naindray sady mbola velona ankehitriny. Ino zany? Tsy reo olo reo. Lay lopitarika sy lay vatana no lasa tafaray. Andriamanitra voaseho ao amin'ny vahoakany io. Zay no mahatonga andra lehilahy sy ny vadiny tsy roa intsony. Iray izy reo. Andriamanitra sy ny fiangonana dia iray. Kristy ao anatinareo. Lay fanambaran'Andriamanitra lehibe. Voninahitra n'Andriamanitra mitondra ny anarany mitsy azy. Jesosy no anarany. Lay voaositra. Ny antony antsoina azy ho Jesosy dia noho izy voaositra. Koa ilay vatany Kristy voaositra no manaprofo sy maneho an'Andriamanitra toy ny nataony io vatany io. Sady io vatany io no nanafitra ny tsirairay tamin'reto vatany reto ka amin'ny alalan'izany no anatanteran'Andriamanitra an'ireo fisehony anankitelo mizotra ho amin'ilay fanjakana. Nitsangana nandony vidiny voavitra sika noprofon'Andriamanitra zany sady no amarinina. Hitanareo ary mijoro voamarina ao amin'ny Kristy sika eo anatreha satria tsy afaka hanonona fitsarana izy satria efa nitsarainy io vatany io dia ilay mahampany ahy. Inona ahoana ny mahampany amin'io? Eto zany atao anatiko zany. Raha za miray amiko ianareo ka ao anatinareo teniko zay rehetra lazainareo angatao amin'ny ray amin'ny anarako zay tianareo fa ho tonga zany satria efa eo lay izy voamarina. Voninahitra an'Andriamanitra. Raha vitako ny ampahita zao toy zao anio nahoana zay ary lay izy. Io ny vatany Kristy velona mijoro eo toy ny navotana. La voamarina eo masina. Nahoana isika ny voamarina? Isika ny fandresena. Ny fiangonana ny fandresena. Tonga miaraka amin'ity filazantsara be voninahitra ity sika amin'izao andro farany zao ka maneho ny fandresena. Zay ny tanjony nahafatesany ary pirofo ny fandresena sika. Amen.
rehefa mahita azy midina sy mivelona eo anivon'ny fiangonana sika de zay ny fandreseny. Io ny maneho fa tsy voazo ny tao am-pasana izy ary tsy vitany koa ny azona atsika. Marina zany izy ary isika de efa azo lazaina sady vanitsanga satria efa niala tamin'ny fahafatesana de ny sy finoana ny teny sy ny fampianarana anaram-piangonana ho amin'ny teny mandrakizay an'Andriamanitra mandrakizay de izy tenany ihany izay miasa amin'ny alalantsika ka maneho ny tenany hoe izy tsy miova masana io ary mandrakizay. Koa de midina makao amin'ny vatana trany lay teny avy any amin'ny loha. Ino zany? Io teny io ihany tsy misy azo ampiana na isorona am'izany. Koa dia io teny io ihany no midina avy any amin'ny loha arakaraky ny anatonan'ilay andro makao amin'ny vatana. Makao amin'ny vatana ka manamarina fa iray ihany izy ireo. Raha lehilahy sy ny vadiny io nofo avy amin'ny nofony sy teny avy amin'ny teny izy ireo. Aina avy amin'ny aina, fanahy avy amin'ny fanahy. Hitanareo? Amen. Ahoana ny lalanareo an'izany? Vavolombelona ray ihany no asehony, vokatra ray ihany, teny ray ihany. Hitanareo? Maneho an'i Kristy. Aina ray ihany, Andriamanitra ray ihany, fanahy ray ihany, teny ray ihany, boky ray ihany. Amen. Famantarana ray ihany, reo zavatra ataoko no ataonareo koa. Oh, alleluia. Oh la, mareo fa lay teny voamarina ao amin'ny vatany no tena fandreseny sady antony nahafatesany. Eny fahafatesana tsy tao amin'ny fanahy satria fony maty izy dia tao amin'ny nofo ihany nahafatesana. Nakany amin'ny elo ny fanahiny ka nitory tamin'ireo fanahy tao an-tranomaizina. Zany hoe ny nofony ihany ny maty de natsangany ndray zany avy eo ka novelomina zany hoe natao velona ny nofony de lay vatany. Ary zany le teny izay maty nitsitra taona maro kanefa niarina tsikelikely tao amin'ny fanavaozana zany ary efa mijona amin'ny tongony izy io ankehitriny. Oh, iriko tokoa ny ala-potoana iverenana ao amin'ny Ezekely amoanany amin'ireo taolamainy reo ka aneo aminareo. Hoy izy mety ho vely indray ve reto taolany reto? Hoy izy maminany. Ahoana ny fehivily faminaniny? Amin'ny alalan'ny mpaminany reny ihany. Tenin'ny tompo zany. Eno ny tenin'ny tompo ry taolamainy. Ary nisy ozatra sy solitra tonga teo amin'izy ireo de nijoro teo toy ny tafika mahery izy ireo raha ny zotra nakao ziony. Voninahitra ho an'Andriamanitra. Izy ary io. Izy ary io lay fandreseny ho tonga ho ziona am-pifaliany reo navotany tompo manerana ny tendrobony masina tsy misy andratra na animbo. Noporofony ary lay fiainany fitsanganany raha indro sy fa nanamarina ny tenany fa izy io lay ampakarina de tsy miankina amin'ny hafa rehetra. Vehivavy maleo teny izy io. Vorona lehibe mipetipetim-bolo hafa noho ny rehetra. Tsaroanareo ny baiboliny amin'izany. Lay vorona lehibe mipetipetim-bolo kanefa eo amin'ny anarany, eo amin'ny fiainany satria ny ahoana no nahavoapetipetina ny volon'ilay vorona samy fotsy izy roa nefa notapahana ny lohan'ilay ray ka navela iraraka teo amin'ilay vorona iray ny raha de voapetipetiny ramena lay vorona iray ary nakopany toy izao ny elany sady miantso mafy lay raha hoe masina masina masina. Raha indro fa voafafy teo amin'ny tany zany. Kristy ary lay sakazamaty namela ny rano, lay rany avy amin'ny ainy hoe ho amintsika voape de mitondra ny rano sady miantso mafy hoe masina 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 ho an'ny tompo. Vorona mipetipeti-bolo io azo antoka fa izany fa izy io lay ampakarina de voatondra amin'ny alalany ary tsy miankina amin'ny hafa rehetra izy io. Mifikiry ianao amin'ny raha vehivavy rery ihany raha mbola velona ihany ianareo roa. Mifikiry ianao aminy rery ihany amin'ilay teny tsy mijangajanga. Tsy misy famantarana anaram-piangonana na de ray azy, tsy misy famantarana fanekem-pinoana na de ray azy, tsy mijangajanga mihitsy fa teny ary zany rery ihany. Eo amin'ny Kristy lay vato lampy mahery no jiroko fasika mandrevo ny hafa rehetra. Hoy Edi Perone. Zany ka Kristy lay teny, izy lay teny tamin'izany, izy lay teny ankehitriny ary tonga teny ny fiangonana amin'ny alalany zay manao azo ampahany ary mbola teny ndray io. Voatondro manokana amin'ny alalany ho fananany manokana, ho fananany manokana. Izy no nanavitra azy io tamin'ny alalany ho azy ary ho azy rery. Mara zany koa zay ny mampidradradratra ny devoly satria voaseho zany ankehitriny. Fotoana mampidi-dozany misy atsika. Tsaroa fa milaza ny soratra masina hoe rehefa mitomboka izany rehetra zany tsy misy andro intsony, mia tsy misy hatrany zany. Rehefa hitantsika io fampisehoany io horohorontany, hitanareo ve fa aman'arivo ny maty ndray andro iny horohorontany amin'ny toerana maro. Hoy izy famantarana mampiorory eny amin'ny lanitra andro afo toy zany tsingevana manodidina eny toy ny sambon-danitra manidina. Tsy fantatra izy ireo hoe inona io. Hitanareo tsy hainy mihitsy. Tsikatra reo hoe reo anjely nidina namantatra ny
Sodoma talohany namotena Sodoma tsaronareo ve zany misy andiany tamin'izy ireo nidina telo izy ireo mijanona teo amin'ny Abrahama ny anankiray tsaronareo ve zany azavana avy teny amin'ny lanitra izy ireo zay nidina mba hamantatra alohan'ny fitsarana ny anankiray jereo no ahitana azy rehetra reny manodidina ny Pentagona sy ny toy zany eo no ahitana azy reny fitsarana ho an'izao tontolo zao zany Sodoma fa nisy anankiray voaseho ho voaseho amin'ireo fiangonana de ho Kristy mihitsy zay anamarina ny tenany hitanareo famantarana eo eny amin'ny lanitra ambony ary famantarana ety amin'ny tany ambany zany mihitsy voatondro mampidradradratra ny devoly zao lay famarina ny famparentenany teny voaseho ao aminy any tsy manana valoteny izy ireo fontovo Jesosy nahoana reto fariseo reto nitsinanana ozy raha ny ratsy tanan'Andriamanitra anao amoako de miah iza kosa anao amanareo azy hitanareo mitoetra horery izy ary mitoetra horery ny fiangonany tsy mifamatrana amin'izana amin'izy izy io izy anefa de voatondro tamin'Andriamanitra noho izy vatana ny toeran'Andriamanitra ary ny fiangonana de voatondro vatana satria zavatra mitovy ihany no ataony vatana izy io lay famarina ny teny fampanantenany voaseho ho an'ny any farany ary izy io reny ihany miazona zany zay no mahatonga ny devoly midradradratra amin'ireny rafi-pivavahana lehibe reny ka metraka zavatra mba hanakatonanany aminy tsy ho vitany mihitsy zany akarina izy io fa tsy voakatony efa nitsangana izy io ankehitriny amin'ny alalan'ny herin'ny teny voamarina zay nampanantenaina ho azy amen toinona ny fikirany ampakarina amin'ny fampanantenana io laza tamiko izy fa hiverina ka andray ahy noko zany hitanareo zany mihitsy niaona am'lay lompitarika azy mpanavitra azy vadiny mpanjakany tompony olotiny mpamonjiny eo am'ilay toerana efa voaomana ny iaonana misy toerana iaonan'izy ireo fantanareo fa izy eny ny mpapakatra tsy misy zavatra dinina anana ny peratra de ilay fanondrona anana ny robe zay tafiny izy io lay akanjony hitanareo ary manana toerana efa voaomana iaonana aminy izy eny amin'ny apakapaka zany ny zavatra rehetra de efa voaomana tanteraka efa voaomana ny fanasana fampakarabady efa nasainy ny vahiny efa voafidy nitsangana manodidina reo anjely rehetra reo mpanompony manao jeriatrika isy fiaonana eny amin'ny abakabaka ao am'ilay andro tsy ela iaona aminao ao iarabanao eny ao amin'ny trano ambadiky ny lanitra io isira mbola tsy re ny sofina mety maty ho be voninahitra zany lazaiko marina fa lay zanak'Andriamanitra mihitsy ho izy no mpitarika lay fampisehoana feniny amin'Andriamanitra amin'io fiaonana eny amin'ny abakabaka io la jereo rehefa namarina nataony ankehitriny efa renareo ny tantara lazany Mosesy tao am'zozoro efa renareo ny amin'ny fasahiny Davida sy ny atsamtadiny efa renareo ny tantara laza nofony Joseph ny amin'ny Daniela sy reo liona iraintsika matetika maro izy reo misy hafa koa voamarina tao amin'ny baiboly toy inona no anriko iaona amin'izy rehetrareo lazaiko marina fa tsy hoe la ny tompo dia mela iaona amin'izy ireo amin'ilay fiaonana eny amin'ny abakabaka fa amin'io fiaonana eny amin'ny abakabaka io ao am'ilay andro tsy ela iaona aminao ao iarabanao eny ao amin'io trano ambadiky ny lanitra io isy ira mbola tsy re ny sofina mety maty ho be voninahitra zany lazaiko marina fa lay zanak'Andriamanitra mihitsy ho izy no mpitarika amin'io fiaonana eny amin'ny abakabaka io ho ve tsy tianareo zany ankehitriny mitanjona anankitelo ny am'ilay zava-miafiny lehibe no voaseho izy lay olona fototra izy no resahiny la andesika iran'io tsy vitako tsony ny tory mahazo aina be ahy hitanareo izy fiaonana eny amin'ny abakabaka ao am'ilay andro tsy ela iaona aminao ao iarabanao eny ao amin'ny trano ambadiky ny lanitra io isira mbola tsy re ny sofina mety maty ho be voninahitra zany lazaiko marina fa lay zanak'Andriamanitra mihitsy ho izy no mpitarika amin'ny fiaonana eny amin'ny abakabaka io hoe venareo amen noho ny fahasoavan'Andriamanitra hitanareo la efa renareo ny tantara ny lazany Mosesy tao am'zozoro efa renareo ny amin'ny fasahiny Davida sy ny atsamtadiny tandidona avokoa zany efa renareo ny tantara ny lazany nofony Joseph ny amin'ny Daniela sy reo liona iraintsika matetika
maro izy ireo misy hafa koa voamarina atao amin'ny baiboly izy ihany zany toy inona no anyriko iaona amin'izy rehetreo lazaiko marina tsy hoe lany tompo dia mela iaona amin'izy ireo amin'ilay fiaonana eny kanefa misy an'ilay olona fotra eo izy fiaonana eny amin'ny abakabaka ao amin'ilay andro tsy ela iaona aminao aho iarabanao eny ao amin'ny trano ambadiky ny lanitra io isy ira mbola tsy re ny sofina mety maty ho be voninahitra zany lazaiko marina fa lay zanak'Andriamanitra mihitsy ho izy no mpitarika amin'io fiaonana eny amin'ny abakabaka io koa raha iaona any ary sika aoko sika rehetra metodista batista na izy ianao na izy zay nateraky ny fanan'Andriamanitra indray mifandraisa tanana mandritra ny rahantsika an'izany isy fiaonana eny amin'ny abakabaka amin'ilay andro tsy ela iaona aminao aho iarahaba anao eny ao amin'ny trano ambadiky ny lanitra io isy ira mbola tsy re ny sofina mety maty ho be voninahitra zany lazaiko marina fa lay zanak'Andriamanitra mihitsy ho izy no mpitarika amin'ny fiaonana eny amin'ny abakabaka io mahafinaritra zany jereo hoe hotoy inona izy jereo ankehitriny tsy maintsy hofaranantsika arsakaja fa efa akaiky ny amin'ny ora eny fa oetsika amin'ny ora fisakafoanana riva mbola manana pejy maro eto eny fa tsy maintsy hofaranantsika eo am'izany tsy misy farany zany fanambarana io mandrakizay tony mamandrakizay ny tenin'Andriamanitra zany jereo fa voaseho ny tanjona anankitelo ny amin'ny zava-miafin'Andriamanitra lehibe Andriamanitra voaseho tao amin'ny Kristy voaseho amin'ny fiangonana mba anavotana ny Eva zay very ka iverina amin'ilay toerany voalohany tao amin'ny Saedena izy fotoana lehibe amin'io andro io eny efa misy ankehitriny mihitsy azy inotsika zany tsy nanareo ve mahatsara niviry foana isaky ny mieritreritra an'io nanamarina ny tenany izy tao amin'ny Daniela tao amin'ny Mosesy tao amin'ny Jeremia izy amozy reny mpaminany niavin'ny teny eny reo lehilahy malaza eny efa renareo ny tantarany laza ny nofony Josefa eny any Daniela atao ndavaky ny liona sy reo hafa rehetrareo fantatrareo zany izy reo izay izy moa izy reo mpaminany hitanareo fa lay olona fototra fa Andriamanitra tamin'ireny fotoany reny de voaseho tamin'ny tandidona atao amin'izy reny naseho tao amin'ny Adama ny tandidona lay nahafantatra ny marina nefa nivoaka mba hanafitra ny vadiny satria diso izy io tsy voatery no tonga ota Kristy nefa nivoaka ny faritra izy ka nandray ny ota mba hanafitra lay zanany very hitanareo naseho tamin'ny tandidona ny tenany ary Mosesy tao amin'ny zozoro efa renareo ny amin'ny fahasahin'i Davida sy ny atsamin'ny tadiny efa renareo ny tantarany laza ny nofony Josefa lay mpaminany ny amin'ny Daniela sy reo liona iraintsika matetika maro izy reo misy hafa koa tao amin'ny baiboly toinona fa izy reo ny baiboly ary za voaseho tao aminy izy rehetrareo zany tokoa hitanareo raha tsy izy de vitany amin'izy reo hitanareo ka ilaiko ny tonga ampahan'izany mba ho izy amen hitanareo toinona no anyriko iaona amin'izy rehetrareo lazaiko marina zany fa lay zanak'Andriamanitra mihitsy ho izy no mpitarika amin'ny fiaonana eny amin'ny abakabaka io ony Hebreo 1:10 tsy afaka ho tanteraky reo raha tsy eo sika ny tanana sy ny tongotra de tsy afaka ho tanteraka raha tsy eo ny atido ny fahalalahana ny losi ny sisy hitanareo ary natao ho tanteraka ho aniny sika rehetra fa fanara ihany no anaovana batisantsika ho tena iray afaka amin'ny fitsarany miala tamin'ny ota tamin'ny fahafatesana amen lay zanak'Andriamanitra mihitsy no hitarika ho amin'ny fiaonana eny amin'ny abakabaka io tiazo venareo tiako izy satria Jesosy tompo aoka hoeto amin'ny reto mosary reto niositra ny fany masina tompo ka nasitrana ny marary ho toany zany raha ikasika azy ireo io mivavaka mba hanaovanao an'izany amin'ny anaran'i Jesosy amen azo tao Calvary eritrereto fotsiny Kristy voaseho ato amintsika mihitsy am'izao fotoan'izao mihitsy ahoana ny nataony nahoana izy ny voaseho satria nitia mialoha izy inona ny nataony ka nividy ny
famonjena ay. Teo voninahitra io anjely ny fanekena lehibe io, la niaraka tamin'ny Mosesy tany anefitra, la tonga teo amin'ny Paoly teny amin'ny lalany Damaskosy, la namerany sariny ho azo niaraka tamintsika. Io ihany lay tao amin'ny sariny gazety Life indray andro iny, teny ray ihany, avy amin'Andriamanitra ray ihany, amin'ny alalan'ny fatsona ray ihany, avy amin'ny fomba ray ihany, avy amin'ny fampanantenana ray ihany. Fa naizanaiza ingona ny rona telo amin'ny anarako dia eo voany aho. Eto ary izy, ny anjelin'Andriamanitra dia mitombo manodidina izay matahotra azy, izay mifikitra amin'ny teniny reny ihany. Tsy misy olona mahay manaja an'ity teny ity raha tsy matahotra an'Andriamanitra. Hitanareo koa indro fa eto izy zao maran'izao miaraka amintsika, raha mbola hidera azy ao amin'ny fanasika. Aoriny ny afatra enitra toy zao ataoko fa tokony hidera kely azy ao amin'ny fanasika. Hitanareo, akipi fotsiny masonareo ka andesika hira ho azy indray. Tiako izy. Fa asandrato amin'ny fotsiny toy zao ny tananareo. Tiako izy satria ny ty ahy mialoha ka nividy ny famonjena ahy. Teo amin'ny hazo tao Kalvari. Ola, toy inona ny tiavantsika azy. Finoana ny ray, finoana ny zanaka, finoana ny fany masina, tokan'ireo telo reo. Mangovotra ny devoly, fa mifony mpanota. Ny finoana ny Jehova mampiororo ny rehetra. Amen. Voninahitra an'Andriamanitra. Toy inona ny tiavantsika azy. Midera azy fotsiny amin'ny fonareo rehetra. Derao fotsiny izy eny eritrereto fotsiny zavatra mahafinaritra nataony. Jereo izay nataony antsika tamin'ireo taona rehetra ny siny ny fahitana, tsy nisy diso na dia ray azy. Tanteraka avokoa zay ny nolazainy, ny tranga arak'izay fomba nilazany azy. Tia anareo aho. Azadiny ny didin'Andriamanitra nomena anareo rakizy madinika. Mifankatiavy anareo. Tiavo ny olona rehetra, na marina izy na diso, na mpanota izy na masina. Tiavo izy nahoana. Raha tsy zay no atanareo dia vaovao Andriamanitra mba hanampy anareo, satria ny tiany mpanota Andriamanitra ao anatinareo anefa ny toetran'Andriamanitra. Raha diso ny olona iray dia tiavo izy nahoana. Aza miray amin'ny fahotany. Hitanareo, aza miray amin'ny fahotany fa amin'ny fahalehibem-panahy, tsy amin'ny fahasosorana sy ny fanomezantsiny. Ambarao azy amin'ny fahalehibem-panahy ny fanantenan'ny fiainana izay mitoetra ao anatinareo amin'ny alalan'i Jesosy Kristy izay voaseho taminareo avy tamin'ny fany masina. Raiso aminao ny anaran'i Jesosy. Ry zanaka malahelo sy ory, anome anao fifaliana sy antoko zany. Raiso zany, azadino ary na iza le anao. Sarobidy, io anaran'io. Manana ny anarany sika, nantsona tamin'ny anarany sika. Fanantenany tany sy fifaliany lanitra. Anarana sarobidy. Mamre. Fanantenany tany sy fifaliany lanitra. Ilaza tsy ambarateny kely aminareo eto, mandrapiaraka aminareo indray. Tsarovo zao, raha eo mpitsangana sika. Tsarovo zao, miondrika eo amin'ny anaran'i Jesosy. Lavo miankohaka eo atongony. Lay mpanjaka ny mpanjaka ao an-danitra no satrotsika. Ho satrotsika izy. Raha tapitra ny diatsika. Anarana sarobidy, anarana sarobidy. Mamre, mamre. Fanantenan'ny inona lay fanambarana anankitelo, ny fanantenana sy ny fifaliany lanitra voaseho ao aminy. Anarana sarobidy, anarana sarobidy. Mamre. Fanantenany tany sy fifaliany inona, ny fanantenany tany sy ny fifaliany lanitra voaseho tao amin'ny Kristy ny zavatra rehetra.
Andriamanitra, ny fiangonana, ny zavatra hafa rehetra dia voaseho tao amin'ny Kristy. Ny baiboly dia Kristy. Teny voasoratra ny baiboly fa teny izy. Ny fampisehoana aminy no profo ny fidiran'ny aina ao amin'ny nofon'ny teny mba ho fanehoana izany. Tsy mahafinaritra ve zany? Raiso aminao ny anaran'i Jesosy. Eno tsara ny eto. Toy ny apinga azadio zany eto. Fandrika rehetra. Raha manodidina anao ny fakapanahy, inona no tokony atao? Tonono moram-bavaka ny anaran'ny masina. Anarana sarobidy, anarana sarobidy. Mamre, mamre. Fanantenany tany sy fifalian'ny lanitra. Anarana sarobidy, anarana sarobidy. Mamre. Fanantenany tany sy fifalian'ny lanitra. Tsy nalala mazava ho azy fa mara-panahy ny zava-panahy jerenareo. Tsy nalala fantatr'Andriamanitra zany fa raha mitodika ianareo ka mijery famataranandro tena morora mihitsy. Ny fiafarany ny fisintonana faharoa atombotra ny fisintonana fahatelo. Hitanareo miondrika eo amin'ny anaran'i Jesosy. Lavo miankohaka eo an-tongony. Lay mpanjaka ny mpanjaka ao an-danitra no satrotsika. Raha tapitra ny diatsika. Anarana sarobidy efa voaseho fisintonana faharoa. Fanantenany tany sy fifalian'ny lanitra. Anarana sarobidy. Mamre. Fanantenany tany sy fifalian'ny lanitra. Mahatsikaritra hoe efa nalain'ny fanahy io hira teo io saingy nakariny oktavy ray amboniny tonony teo. Atombotra ny fisintonana manaraka. Amen. Raiso aminao ny anaran'i Jesosy. Efa tara no ny fiheveranareo azy zao. Malahelo sy ory. Anome anao fifaliana sy antoko zany. Raiso zany na aiza alianao. Anarana sarobidy, anarana sarobidy. Mamre. Fanantenany tany sy fifalian'ny lanitra. Anarana sarobidy. Mamre. Fanantenany tany sy fifalian'ny. Raha tonga ary ny fakapanahy, inona tokony atao? Raiso aminao ny anaran'i Jesosy. Toy ny apinga amin'ny fandrika rehetra. Raha tonga ny fakapanahy dia ilay zavatra hitarika anao tsiny. Tsaroa fotsiny zao. Tonono moram-bavaka ny anaran'ny masina. Anarana sarobidy. Mamre. Fanantenany tany sy fifalian'ny lanitra. Anarana sarobidy, anarana sarobidy. Mamre. Fanantenany tany sy fifalian'ny lanitra. Andesika iondrika sika rehetra ampanajana jereo eto. Miondrika eo amin'ny anaran'i Jesosy. Misy rahalahy miteny amin'ny teny tsy fantatra. Avy eo misy rahalahy hafa mandiky zany. My prophet today, I am the Almighty God that has ordained thee to stand this hour. Yea, as thou makest preparation for thy departure, I say, look unto the region which thou hast come, where thou shalt see things upon the horizon. For truly I have lifted thee up,
that thou might see these things. Therefore, as thou goest thy way, prepare for the great things that I've called thee unto, for thou shalt not see this way here henceforth. For thou shalt see a new way, and thou shalt guide my people in that way. Raha azonareo zany ny fanan'andriamanitra nidina teto amin'ny fivoriana tamin'ny fiteny amin'ny teny tsy fantatra ka niteny tamin'ity lehilahy zay tsy nafantatra ary nandiky zany tamin'ity lehilahy zay tsy nafantatra ny teny ny tompo tsaronareo ve ilay fotoana nanatona ny fahavalo ka tsy nahafantaran'izy ireo tokony atao nilatsaka teo amin'ny lehilahy ray ny fanahin'ny tompo ka nanambara ny tokony atao la aondreo ampanetretena fotsiny lohanareo hitahanareo any Andriamanitra mandra-piaonatsika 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 eo atongotry Jesosy mandra-piaonatsika eny ary pastora ombanareo ane Andriamanitra mandra-piaonatsika indray